Aferitsika hira ry Jesosy mpamonjy malala 8 senjato. Ry Jesosy mpamonjy malala indreto ny mpanompoana. Raha misy izay mankala, matoky fa manana anao, matoky fa atsangano tananao, jereo izay Jesosy jere fa vonokana afereny ihany, jereo izay tompo, jere fa vonokana rakana. nitafika taony Satana, nitafika taony Satana, milofo amotrakana. Avia Jesosy mitatana, famio makandresy za jere favonoka tsangano ambony ny tananao, jereo zay Jesosy jere favonokana rakana. samy mivavaka aza, vavaka fandroana ny asany devoly, tsy anafahefana amintsika tsiraray avy. Sokafo ny vavanao dia aoka ianao mihitsy ny vavaka, aoka tsy izany isolo vavanao, fa ianao mihitsy mitenina tren'Andriamanitra amin'izao fotoana izao. Fa rehefa mivory zanak'Andriamanitra, eo koa Satana tafaharo aminy. Jesosy eo misaotra anao nanome anay izao fotoana izao, fotoana sarobidy, fotoana lehibe, fotoana masina, fotoana nehoan'Andriamanitra ny voninahiny eto amin'ity toerana ity. Kanefa na izany aza Jesosy dia tafaharo aminay eto koa ane Satana. Ny tanjony devoly dia ny amperikerika anay, ny tanjony devoly dia ny tsanana anay fifantohana, ny tanjony devoly dia tsanana anay faharetana, fa iainanao anatin'ny fombafomba-pivavahana fotsiny Jesosy izay tsy ahitana ny voninahitra ao izany. Kanefa Jesosy malala, ianao efa nanome anay ny hery sy ny fahefana rehetra Tompo malala. Ka naiza toerana misy anay, efa nanome anay ny fahefana nitsaka mianarana sy maingoka ianao, ka tsy ampaninana anay koa izany. Mandeha ihany anareo ianao Jesosy dia roainy dia amin'ny toera devoly dia andositra anareo izy. Ka ndreto izay Jesosy androka ny asany devoly amin'ny tenanay tsiraray avy aloha, mba tonga anao hiasa tao anatinay Jesosy. Androka ny asany devoly ao atokantranonay, amin'ny ankohonanay. Androka ny asany devoly eto amin'ity toerana ity, ko amin'ny anaran'i Jesosy Kristy sy mahirevan'ny Nazareta, Tompo mihetsy ny fahefana an-darisatana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy Satana, tsy manakesy fahefana, hoana amin'ny anaran'i Jesosy. Ny asany devoly rehetra mivoaka na variny rehetra, miala amin'izao fitaovana ampiasaina rehetrarehetra na Satana. Miala na tokantrano ihany, devoly tsy fivatoana, devoly fiekerena, devoly tsy faharetana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy avy Nazareta, hoana na variny rehetra fo, tsy manakesy fahefana na Satana. Levina na variny rehetra fo, anasazana na Satana. Miala amin'ny anaran'i Jesosy. Manafika amin'ny alala amin'ny anoanana dia efa potehana sy ravana amin'ny anaran'i Jesosy. Tsy ananketsana mpafana anatin'ny fisaina, anatin'ny eritreretrano dia efa torana sy potehana amin'ny anaran'i Jesosy. Kalan'olona zazavavy trano dia efa torana sy potehana amin'ny afanan'i Jehovah. Tsy manakesy devoly mitondra arerana, devoly mitondra arerana, devoly mitondra aretina, dia efa potehana sy ravana amin'ny Jesosy. Tsy manafahefana intsony fa an Jesosy izao fotoana izao, ary an Jesosy reriany mandrakizay. Alleluia, amen. Koa ho ampitombona amintsika ny hery hafa koa ny fahasoavana sy ny fiadanana avy amin'Andriamanitra raitsika sy Jesosy Kristy tompontsika. Andao hiaraka nome voninahitra an'Andriamanitra amin'izay tsika ary voninahitra ny eo an'Andriamanitra reriany. Alleluia, masina, masina,
masina Jehova tompony maro enka amin'ny voninahiny tany rehetra. Amen. Sakafo ny Baibolinao zanako a, ao amin'ny boky ny Mpitoroteny toko 7. Mpitoroteny toko 7. Mpitoroteny toko 7. Manasanao a tena amaky zany amin'ny fona rehetra ary ho saintsaintsika tsara zany. Ny andininy voalohany ovakitsika ka hatramin'ny andininy 110. Mpitoroteny toko 7 a, any amin'ny pejy 320 sy 900 zany a, any amin'ny testameta taloha no misy azy. Amin'ny anaran'i Jesosy manao hoe ny zavatra rehetra samy manana ny fotoany avy, ary samy manana ny androny avy ny raha rehetra aty ambanin'ny lanitra. Ao ny andro haterahana ary ao ny andro hafatesana, ao ny andro ambolena ary ao ny andro hanongotana ny nambolena, ao ny andro hamonoana ary ao ny andro hanasitranana, ao ny andro handravana ary ao ny andro hananganana, ao ny andro itomanina ary ao ny andro imehezana, ao ny andro isaonana ary ao ny andro andihizana, ao ny andro hanarim-bato ary ao ny andro hanangonam-bato, ao ny andro hanoonana ary ao ny andro ifadiana tsy hanoona, ao ny andro hitadiavana ary ao ny andro haherezana, ao ny andro hitehirizana ary ao ny andro hanariana, ao ny andro handriarana ary ao ny andro hanjairana, ao ny andro hanginana ary ao ny andro hitenenana, ao ny andro hitiavana ary ao ny andro hankalana, ao ny andro hiadiana ary ao ny andro hiavanana. Inona ny soa azo miasa izay isasarany? Efa hitako ny asa mampahory izay nomen'Andriamanitra zanak'olombelona isasarany. Ny zavatra rehetra samy nataony miendrika amin'ny fotoany avy, ary ny mandrakizay dia efa nataony tao am-pony, kanefa tsy hitan'ny olona ny asan'Andriamanitra hatramin'ny voalohany ka hatramin'ny farany. Amen. Amen. Misy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra. Misy fotoana anaovan-javatra, misy fotoana hiasana, misy fotoana hianarana, fa misy koa fotoana hivavahana tahaka ny androany zanako. Misy fotoana hinanakanina, fa misy fotoana hifadiana hanina, misy fotoana hifaliana, fa misy fotoana kosa tena hitalaotsika amin'ny ranomaso eo anatrehan'Andriamanitra ilay mpanao atsika. Fotoana miavaka ny androandroany zanako. Hatramin'izay rehefa sabotsy tahaka izao dia mandamy trano ny olona, mandeha manao shopping, mandeha metsena, manararoatra, manao ngaraha rehetrarehetra ao an-trano, fa andro tsy fiasana. Fa androany kosa zanako sabotsy miavaka eo amin'ny fiainanao ny androandroany, satria andro hifadiana hanina, andro hivavahana, andro hitadiavantsika n'Andriamanitra amin'ny fotsika rehetra, araka ny teniny hoe ny fotorotoro sy mangorakoraka tsy mba ataon'Andriamanitra tsinitsiny zany. Ka ety am-boalohany ary dia tiako fantatra sady fa misy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra. Ndao miaraka veritsika izany teny zany isa 2:3 manao hoe fa misy fotoanany avokoa zavatra. Havereno mafy no zany zanako hoe Misy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra. Misy fotoanany avokoa ny zavatra rehetra. Androany dia andro tsara nomeny tompo atsika hivavahana androany, hitadiavana ny tavan'Andriamanitra ka sananaovantsika nira hoe fa tsara ianao Jesosy. Tsara ny fitondranao, tsara ny fitantananao Jesosy ka izay rehetra ataonao amin'ny fiainako dia tsara avokoa zany. Ataontsika izany iray izany iarahantsika amin'ny farandre mamonjy fa tsara ianao, fa tsara ianao.
anao Jesosy ilay mpamonjy fanekeko andramanitro izay mitranga amiko anio ampitsoratry izay ekeko fatendrinao ramboly anao nomia kaderano atolotro hoanao itompo fatsary anao sady mpanao ny tsarako izay rehetra ataonao sy avelanao mitrangako de maso satria tsary anao sady mpanao ny tsarako tsara anao Jesosy tsara ny fitondranao zao fiainako zao ry olonao lazaiko izay mitranga eo rambola Jesosy rambola Jesosy lay mpamonjy noekenao andramanitra de lalana atsaranao sy fiainanao anao indray hitondra fiadanana etisy oratry izay kaderano atolotro hoanao itompo fatsary anao sady mpanao ny tsarako izay rehetra ataonao sy avelanao mitrangako de maso satria tsary anao sady mpanao ny tsarako kaderano atolotro hoanao fatsary anao sady mpanao ny tsarako izay rehetra ataonao sy avelanao mitrangako ny maso satria tsary anao sady mpanao ny tsarako tsy maninona sanako a mety tsy mifanaraka araka ny feon-java-maneno angamba ny feo anao a fa zany ny tena tiany Jesosy ianao miaina ao anatin' zao fanimpopo vavahana fitadiavana n'Andriamanitra zany koa atao vavaka saniry zany fa tsara ianao tsy haiko hoe inona zavatra iainanao amin'izao fotoana zao mety marary angamba ianao mety voansery mety tratra ny tazo mahery mety efa ao anatina daholo angamba ny symptôme rehetrarehetra amin'ny coronavirus mety mitebiteby ianao mety tsy manam-bola ianao tsy fantatro zanako na inona zavatra manahirana anao androany aoka fantatrao fa tsara ny fitondran'Andriamanitra ary tsy mampitondra izay tsy zakanao zany izy fa izay rehetra velany mitranga dia tsara satria anao zay Jesosy fa izay rehetra mitranga eo amin'ny fiainanay dia tsara ho ianao tsara ny fitondranao tsara ny fitantananao tsara Jesosy a tsara ny andro androany tsara koa izao fotoana nomenao anay izao araka voalasany Davida mpanao salamo hoe ity ny andro nataon'i Jehova aoka hifaly sy rava amin'izao isika rehetra marina Jesosy fa anatin'izao vanim-potoana farany iainana izao dia betsaka zavatra mahaverihevitra betsaka zavatra mandisy fanantenana betsaka zavatra mampisaforitaka ny sain'ny olona tompo kanefa androany ianao ny teny fa ny zavatra rehetra dia samy manana ny fotoanany avy misy fotoana ny zavatra rehetra androany dia fotoana natokana hivavahana fotoana natokana hionana amin'Andriamanitra androany ka mino aho fahitanao zahay Jesosy ary mariky ny fiombonanay
dia andeha maky ny bokin'ny salamo zay Jesosy. Bokin'ny salamo toko 20. Mba hiderana ianao, hanaovanay tonom-bavaka, fa tsy misy famonjena anay afa-tsy aminao reriany Jehova. Salamo 20 ny 1 ka hatramin'ny 5. Ataontsika vavaka zany, miaraka amin'ny Davida mpanao salamo, ary sika rehetra manao hoe: iainanao ane Jehova amin'ny andro fahoriana, hitondranao any amin'ny avo aneny anaran'Andriamanitra Jakoba, ahatonga famonjena ho anao avy amin'ny fitoerana masina ane izy, ary anohana anao avy any Siona. Atsiary ny fanatitra ho anao rehetra ane izy, araka sitraka ny fanatitra doranao. Hanome anao araka ny fonao ane izy, ary atanteraka ny fisainanao rehetra. Aoka ioby no ny famonjena azonao izay. Ary ny anaran'Andriamanitra no ananganana faneva, ho tanterahany Jehova neny angatahinao rehetra. Ankehitriny dia fantatro fa Jehova mamonjy ny voaosiny, amaly azy avy any amin'ny lanitry ny famasinana izy, amin'ny herin'ny famonjen'ny tanany ankavanany. Ianao fa mieritreritra araka ny ten'Andriamanitra novakitsika niaraka tamin'ny pasteur Amura tamin'ny voalohany teo hoe fa angatsy ao tsony ianao Jesosy eo, fa aiza ianao Andriamanitra eo. Ren'Andriamanitra ny vovavakitsika zanako, hen'Andriamanitra ny fitarany atsika, fa androany ataovy milatsaka ao anatin'ny fonao zany hira izany. Hira 700 amin'ny firenenan'ny protestanta. Hinoko fa hainao zany, ary io ny tahotrao, ary aorinan' zany dia andohalika isika rehetra. Fa matotongo zany hira zany asain'i Jesosy atao, dia misy olona kanosa ao. Misy olona matahotra ny hoaviny, misy olona matahotra ny tiaretiny, ty tsy maina tsinitsika zanako. Fandroany andao atoky an'Andriamanitra isika, ary ny tahotrao ry olonosa fo.
coronavirus. Zay le fahavalo edivantsika rehetra andositra amin'ny tahotra izany. Fa ario ny tahotra ao aloha, ario ny tahotra ao, fa efa nibebakitsika nandritra ny 7 andro. Fa misy tahotra ao anaty ao hoe tena namelany heliko ve Jesosy? Misy tahotra ao anaty ao hoe tena nasitrana ve Jesosy? Tena nasitrana ny taniko ve Jesosy? Atao vavaka izany androany. Samy mandohalika dia atao vavaka izany. Jesosy io mandohalika eto anatrihanao zay amin'izao ora sy fotoana izao. Mandohalika malona ny seza fiandriananao Andriamanitra. L'Andriamanitra be voninahitra, Andriamanitra masina, Andriamanitra manerinerina, Andriamanitra tompon'izao rehetra izao. Marina tokoa fa raha ny zavatra hita ny masonay, raha ny zavatra reny ny sofina isan'andro Jesosy dia mampirikirika anay, mampatahotra Jesosy io, mampametra-panontaniana Tompo ary mahatonga ny gentilisa atao iome aza hoe fa aiza izay Andriamanitra reo. Sandrindra nanokanana ity fotoana androany ity, fotoana miavaka Jesosy, hanombohanay ny nofonay, hitadiavanay an'Andriamanitra. Araka ny teninao Jesosy, miantso fivoriana masina angony ny olona rehetra, miantso fifadian-kanina hatramin'ny zaza minono ka hatramin'ny antitra, eny hatramin'ny biby fiompy azy, mandehana ho ianao, mihoson-davenina Jesosy, mandehana miona amin'Andriamanitra. Tompo, ndretsay mitondra ny tenanay eto anatrihanao aloha Jesosy. Misy zavatra makanosanay arak'izany iraizany ary ny tahotrao ry olo-nosa fo, fa se lasain'ny tomponao tsisy tsoto ny fisentonao ny reny, ny fitarainanao ho valiany zany. Kanosany zanakao Jesosy, kanosy izay malona ny zava-misy, kanosy izay malona zava-mitranga, kanosa ravoravo-tanana. Ary ao anatiny aretina indraindray tsy tsaroana intsony aisamoy anao Jesosy, na ny mivavaka aza tao adino, mikorapaka mitady fanafody, mikorapaka mitady torohevitra aty sy aroa Jesosy io, adino anao indraindray. Sany mahatonga anao amin'ny teny androany ary io tahotrao, ry olo-nosa fo, fa zay rehetra lazain'ny tomponao tsisy tsoto. Indray andro Jesosy, raha niondrana tsambokely anao sy ny mpianatrao, avy ny toriteny anao tao anatin'izany Jesosy ny samboara voarany ranomasina. Efa saika niletika ane Jesosy, efa nila ho fefika ane Jesosy, fa mbola nanao sy ho afany ary ho mpianatra namoaka ny rano, nanala ny rano rehetra mba tsy ho rendrika. Tao anatin'izany anefa tena tory ianao, tsy mba nanana iay ianao dia tao anatin'ny tafio-drivotra ary satria natoky an'Andriamanitra. Olona manatoky an'Andriamanitra, olona manam-piadanana na teo anatin'ny tafio-drivotra aza dia manana fotony, manana filaminana. Jesosy adino mpianatra mihitsiny ao ane Jesosy miaraka amintsika ato anatin'ity sambokely ity sy fa matory. Fa rehefa injay ny asan'ny fanamasina, tsaroany mpianatra tamin'izay ay mo Jesosy matory, izay izy fa niantsoantso mpampianatra, tsy mampaninona naova izao hafatesana izao. Jesosy tsy mampaninona naova ny hafatesanay ho mpianatra, nalahelo anao, toanao fonao, ary izany teny mpianatra izany nampitsangana anao ka nitenenanao hoe
Rikely finoana mbola tsy manam-pinoana va ianareo ary niaraka tamin'izay dia ny tena mafy ny rivotra sy ny ranomasina ianao mangina nitsahatra niaraka tamin'izay ny tafidrivotra tony tsara ny andro Andriamanitra na inona tafidrivotra amin'ny fiainanay androany na inona tebiteby sy fa na inona ataony devoly na inona endrika izany fasahiranana maro samihafa izany mitenena ihany Jesosy mitenena fotsiny Tompo dia hitsahatra ny tafidrivotra eo fiainanay ka tsy atahotra intsony izay ho tanteraka aminay ny teninao hoe raha Jehova no momba antsika iza mono atohatra antsika misaotra Jesosy misaotra Tompo Alleluia Amen lahatsaka anatin'ny aisinao mitsangana zanako ataontsika zany izany latsaka ao anatin'ny aisina ne aho hoe Camila tsy ho hitako intsony nasamboara voara ny ranomasina fa ny eo anilanao no faniriana soa iraho amin'ny fonao zany dia atao vavaka foana ao anatin'izao fotoana izao aloha dia mbola ilona ao anatin'ny vavaka ilona anatin'ny hira fa misy amboninahitra an'Andriamanitra hatrantsika riavaka gady ampanatraon'Andriamanitra ny fonao latsakana Sakanatini azinanyawe kasi uita intsuni Iye wanilana nufanirina sua Latsakanatini azinanyawe kasi uita intsuni Iye wanilana nufanirina sua Uwazare numisi Tuerana mangina Aita kwa nawe Jesosio Uwazare numisi Tuerana mangina Aita kwa nawe Jesosio Kefanda luvana yani na izana yana tesamimbula ititani tiane kafanda luvana yani na izana yana tesamimbula Uwazare numisi Tuerana mangina Aita kwa nawe Jesosio Uwazare numisi Tuerana mangina Aita kwa nawe Jesosio Visa cantusica e ufrera Uri sirera kapu bamana tuna ni Jesu Niye wanila nyane nufanirina suwe Uri sirera kapuomba mana tuna ni Jesu Niye wanila nyane nufanirina
manirina soa hoaizareno misy toerana mangina hitako anao e Jesosy hoaizareno misy toerana mangina hitako anao e Jesosy kasikelany fonao e atao veo mihitsy ny tananao dia mitenenao hoe midira atao boky ianao Jesosy midira atao boky ianao Jesosy mameno ahy ianao Jesosy mameno ahy ianao Jesosy tsy ho feno fanahina tsy ho feno fanahina tsy ho feno tebiteby tsy ho feno tebiteby tsy ho feno tahotra tsy ho feno tahotra fa ho feno anao fa Jesosy ho feno anao Jesosy fa rehefa ao ianao Jesosy fa rehefa ao ianao Jesosy dia mitondra fitsarana dia mitondra fitsarana tony tsara ny foko tony tsara ny foko afaka miatrika ny zavatra rehetra izay mitranga ao Jesosy eo afaka miatrika ny zavatra rehetra izay mitranga Jesosy halleluja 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 amen amen ry afaka malala rehetra ny tompo rehefa eo Jesosy dia tony tsara ianao avelao amin'izay zavatra manahirakirana ny sainao any asa vela osy voasariky ny loka kely loha ianao mety misy mantsy tsy mahazaka fifadianana na voasariky ny zavatra ny ankizy milalao na tsy fantatro inona mety zavatra manahirana anao fa tao fantatrao amin'izao fotoana izao fa tonga ao atokantranonao ao Jesosy ao anatin'ny sambo-kelinao ao izy ary rehefa eo izy rehefa eo izy za miteny aminao fa natonga ny mpianatra ane variana tamin'ny voalohany tsy nanararoatra ny fanatrehan'Andriamanitra izy fa raha ianao manararoatra zany fanatrehan'Andriamanitra zany dia ninina mitranga dia hiaraka hiteny amin'ny CFF tsika hoe andrasako eto ianao Jesosy andrasako eto ianao mety misamboara voara ny fiainanay mila ho kivo ny fo izany tsy minainaina moa amin'izao fotoana izao sanako iza ny tsy mitaraina fa za miteny aminao raha mbola vonina ianao hiandry an Jesosy tsy taredretra izy fa ho avy atao vavaka indray zany andrasako eto teraina Jesosy ny raha mafy mihitsy anatokantranao any misamboaravoara nefa mba hoaiza moe lasa hoe ranomasimbe no tiavinay tompo ranomasimbe no dia lavitra ny lalana trotroy atratranao iray utuli
kivy mila ho fefika tompo kanefa mba ho aisanao ianao no andrasanay ianao no antenainay ka refin'izay ka mafy miadinay tompo refin'izay ka mafy mila ho kivy ny fo mahery loatra ny akasony totanty maminga anay koa atsangano ny tananao dia lasa hoe ilay tompo masonao raiko io mpandrasako Jesosy hoavy ianao e fantatro fa tsy miangatra ianao Jesosy ampoala teninao ampoala teninao nombanao sady amonjana aondrenoanao dia atao vavaka manginy zany zay rehetra vonina iandry an Jesosy dia hivavaka manginao anatin'ny fony hoe andrasako eto ianao Jesosy andrasako eto ianao fantatro fa tsy mba miangatra ianao amen ry havako izao anefa nitady tio fa tsy ny olona rehetra ny eno manam-paharetany iandry an Jesosy zany tsy ny olona rehetra zany koa no vonina iandry ny tompo fa ny akabeazan'ny olona ny akabeazan'ny kristianina dia kristianina taitaitra ny akabeazan'ny kristianina dia kristianina tia vao zany ny akabeazan'ny kristianina faly mandre tenin'Andriamanitra fa tsy miaina amin'izany ny akabeazany androany manana fotoana lavy ianao androany fa miangavy ianao andraso Jesosy ny malagasy asange manana zao fiteny zao hoe Andriamanitra tsy andrinareo ahoana kay fiteny malagasy andrasako ihany maika fa tsika kristianina ve zanako andao iandry an Jesosy fa namanao ahoana zavatra tsy maintsy mbola hiaretanao zavatra tsy maintsy mbola andalo ao amin'ny fiainantsika zanako za miteny anao fa zay miandry an Jehova dia mandroso hery elatra ny akarany tahaka ny voromahery andeha izy fa tsy ho sasatra hiasakasaka izy fa tsy ho reraka satria ny tanan'Andriamanitra no mitondra azy melohan'ny ideratsika an'Andriamanitra ary iantsotsika an'Andriamanitra indray amin'izao fotoana izao dia aorianan'izay iantsoafana masina isika dia izy tenin'Andriamanitra fo hitaritako anao anatin'izany fibebahana izany mety hogahaka ianao fa betsaka ny hira tao ny hira anie zanako dia vavaka ny hira dia fandoharanao ny ao-ponao eo anatrehan'Andriamanitra izany ko aza sasatra ny mihira ny feonao mihitsy ny tena ilaina asandrato ny feonao tahaka ny any voromahery androany
ary dia antsontsò Jesosy ao anatin'izany. Dia sarika kely ny sainao vetivety ao zanako. Dia sarika kely ny sainao vetivety ny amin'ny androany. Androany 28 volana Jolay. Androany aloha dia miaraba manokana n'ilay vado. Ny vado malalako Dada Marco izay manaraka an'izao fotoana izao natokantrano any. Anniversaire ny mantsy androany. Ary vao maraina ny andro dia niaraba azy aho ary izao noteniko taminy hoe tadidio dada fa ny fahasoavan'Andriamanitra nato izao anao. Tombon'Andriamanitra ny mbola nanapiny ahafahanao miaina androany. Androany koa te hiteny aminao ianao io. Naiza toerana misy anao zanako. Mba tsaroanao ve? Fa tombon'andro avy amin'Andriamanitra mbola ahafahantsika miaina. Mba fantatrao ve zanako? Fa ny famindrampon'Andriamanitra no tsy nalany ritra antsika. Vaovao isan'andro zany. Vaovao isamaraina zany. Za miteny anao matoy ianao mbola afaka miteny famindrampon'Andriamanitra zany. Za zanako za miteny ty dia lazaiko anao pasteur Ayary no anarako. Za dia mitondra fiangonana any ambanivohitra any any amin'ny FPVM Alarobia Ambatomanga. Mafy ny asany satria sady tombo fitaizana marary izahay. Dia tamin'ny volana Oktobra taona 2024 teo zanako dia tratry ny aretina AVC aho. Rehefa tratry ny aretina AVC aho dia taitra avokoa ny ray fiangonana. Taitra ny olona rehetra satria teo ampamaranana ny fotoana. Enonao tsara ne zanako teo ampamaranana ny fotoana. Nanao le hira hoe lavitra kaiky ny aina aminao ray. Faly ravo mikopa misara re olom-bo vonjy. Tao anatin'izany fotoana izany indrindra rehefa vita ny tsodrano no nikarapoka ny anjera aho na tsy natsiaro na intsony. Fa izao lazaiko anao zanako nitomany ny ray fiangonana tamin'izany maty anganiny fa naninona tao nangina tampoka teo lay fetiny taranaka izay tena kotrikotrika feno fanatrehan'Andriamanitra. Fa izao rehefa izay dia tonga tany an-trano ihany fa rehefa maraina ny andro zanako hakory ny aterako fa matory eo akaiky ny varavarankeliny eo ny akaiky azy any. Dia fanaoko isa-maraina rehefa mifoha mamoha varavarankely. Taitra tampoka zanako nietsika tsy nahetsika. Handeha hamoha varavarankely tsy namoha varavarankely. Handeha hiteny tsy mahate za fotsiny nataoko. Nuk tiako ny vadiko ny dondomboko tamin'ny tanako ilany. Fa ty ilako akavanana rehetrarehetra tia tsy narena ina tsony tsy tafahetsika tsony tsy nilobava itsony zanako ary niaraka tamin'izay nivila ny ty tarehako ty. Tsy nahenina ina itsony fa mbola nisy réflexe kely tao anatiko na mebaiko moana hoe metaratasy niaizaka nanoratra tamin'ny tanako akavia riavako malala rehetra amin'ny tompo. Rehefa natao ny fizahana ara-pahasalamana rehetra dia voapirofo fa tratry ny AVC aho. Za izay hitanao zao fa volombelona mitohaka ny fahasoavan'Andriamanitra sy ny fitiavan'Andriamanitra. Mety tsy tratry ny kamera fa mitsangana zao. Teo aloha mbola nianatra nandeha nisakisake. Amin'izao fotoana izao efa mahay manoratra na dia mbola miady anazy. Zany efa henonao zany ny teniko. Ary indraindray na dia mbola votsavotsa aza ny vavako rehefa injay kareraka dia miraikitra mihitsy ny lelako. Misy ray andro zanako tsy miteny fa zao ny lazaiko anao. Raha tsy ny famindrampon'Andriamanitra izay tsy nitsoahany tampoko tsy ohatr'izao tsony mbola afaka miteny
no famindrampon'Andriamanitra. Mbola mihiratra ny masoko no famindrampon'Andriamanitra. Misy olona tratrany AVC maty. Ny séquelles tsy maintsy misy. Atao ina midika ny séquelles. Na séquelles sanako. Takaitra. Mety misy ny takaitra. Fa sao lasaiko anao. Maivany zany rehefa miaraka amin'ny Jesosy. Maivany zany. Ka izany indrindra androany. Ny tiako aporisiana anao isaotra n'Andriamanitra fa fahasoavan'Andriamanitra mbola natoy izao antsika. Ny famindrampon'Andriamanitra. Aza mirehareny amin'ny ampitso. Fa ny avoaka ny anio asa sanako mbola tsy fantatrao. Fa zay rehetra mitranga tetovy misaotra Jesosy. Misaotra Jesosy. Izany anao fa tsika ny hira hoe Andriamanitra, Andriamanitra miantso anao fa taterahany tompo aminao androany teny hoe sambatra nona sy mangetaheta amin'ny fahamarinana fa izy novokisana. Raha tena mangetaheta eo amin'ny Jesosy anao androany. Raha tena mangetaheta ahita an'Andriamanitra anao dia ahita anazy. Andriamanitra miantso anao ary inan'izay dia ataontsika ilay hira hoe ny fanahiko no maniry an'Andriamanitra. Fa mangetaheta an'Andriamanitra ny fanahiko. Ataontsika izany hira roa misesy zany tsy ho tapahany zany. Ary aorianan'izany dia hivavaka isika ao aorianan'izany. Fa famindrampo mbola natoy sao antsika. Andriamani
faliny favaloko nahoana no mitanondrika anao nahoana no mitanondrika rifanaika mitoloko ao rifanaika mitoloko anatiko manantena anandriamanitra zanako manantena anandriamanitra ianao famolidera antranony Jehova nahoana no mitanondrika ianao androany zanako velomo fanantenana ao anatinao rifanaika mitoloko anatiko manantena anandriamanitra ianao manantena anandriamanitra ianao fambolidera fambolidera antranony Jehova manantena anandriamanitra zanako mety napetraka ao tamin'ny olona ny fonao hatramin'izay dia diso fanantenana ianao mety napetraka ao tamin'ny zavatra ny fonao dia diso fanantenana ianao mety napetraka ao tamin'ny arenanao mety napetraka ao tamin'ny fahaizanao mety napetraka ao tamin'ny fahalalànao fonao izany no mahadiso fanantenananao zanako fa ny olombelona mety miova ny olombelona mety mandao fa androany apetrao amin'Andriamanitra ny fonao manantena an'Andriamanitra fa aza manantena olona itsony dia hitanao fa na inona zavatra nandisy fanantenananao teo amin'ny fiainanao dia mbola azon'Andriamanitra tao no mamerina an'izany ho tonga vaovao indray ho an'izay rehetra mety disy fanantenana teo amin'ny fiainany dia hivavaka izy aza miteny hoe rakoto izany nakabe fa tsika rehetra fa samy nisy zavatra nandisy fanantenana antsika efa mba nanatenitsika efa ho tapitra hatreo ny confinement angambany mety nanatenitsika fa hisokatra amin'izay ny fiainana mety nanatenitsika fa ho sitrana kanjo ny fanohatra amin'izany azany misy fa ny antony hampivavaka anao izany mba tsy anteheranao amin'ny olombelona fa anteheranao amin'Andriamanitra andohalika hivavaka indray isika andohalika hivavaka indray ka ndao anatena an'Andriamanitra fa tsy anatena olona Jesosy eo mandohalika eto anatrianao izay mandohalika amin'ny fonay manontolo manatrika ny seza fiandriananao manatrika ny fahalebiazanao manatrika ny voninay trao Jesosy maro zavatra nandisy fanantenana anay teo amin'ny fiainana betsaka Jesosy mahita ny olona mandohalika Jesosy dia mahatsiaro na dia mbola tsy afaka tena mifokotra aza ny ty lohaliko ty ny foko kosa mandohalika eto anatrianao Jesosy ankehitriny maro any tompony efa disy fanantenana ny amin'izao fiainana izao ny anina tadiavina tsy mahita fanafody sarotra vohita ny vola tsy misy ny asa tsy misy kanefa ny olona tsy maintsy miaina ao anatin'ny fioboana na ny confinement tsy mora ny miatrika an'izany fa tao tenenina ohatra nefa iainana andavanandro Jesosy fa betsaka no mitomany betsaka no miravoravo tanana Jesosy na tenenina nolasainy izay fa mila mibebaka mara izany fa na dia hoary fibebana misy fantaliana mipetraka ao anatinay ao tena nanasitrana anay ve ianao Jesosy tena namelany elokay ve ianao Jesosy izany mahatonga anao androany mitarika anay indray ao anatin'izao vavaka fifadian-kanina izao mba tena hitadiavana ianao ny fona tokoa Jesosy araka ny tenao fa tiako anisy ety ary izay fatrapitady aho ianao Jesosy dia hita izy tompo tianao izay mahatonanokana fotoana dia hita ny voninay trao zahay Jesosy tsisy ninasy ny antenaina intsony
Verihevitra tsapotsapo hatramy manam-pahaizana manera lasa tontolo zao. Lasa mifametsiny izay, lasa miady am-pitoerana izay, lasa mifanenjika atao trano izay Jesosy satria tsy hitana intsony izay sarangotana. Sany natonga anao nampiantso fibebahana ho an'ny firenena. Sany natonga anao Jesosy niantsoantso fifadian-kanina ho an'ny firenena androany. Ka naiza toerana misy anay, raha mbola misy ray mivavaka aho, raha mbola misy 10, raha mbola misy 10, na mbola misy 10 hasaringana ny firenenay. Na tetezitra renao tsarovo nindra fonao tompo. Halleluja. Amen. Mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy dia raisindray ny baibolinao ry havako amin'ny bokin'ny Abakoka. Androany dia mety ho ianao lava izany neny fa te tarika anao mihitsy te ampiaina anao anatin'izany vavaka fitadiavana an'Andriamanitra izany amin'izao atena taona izao dia ndao fakitsika amin'ny bokin'ny Abakoka ry havako. Abakoka mpaminany toko 3 dia ny 12. Izany ten'Andriamanitra izany tiako hipetraka tsara ao anatinao androany. Iarahantsika mamaky izay rehetra manana baiboly, amaky izany mafy amin'ny anaran'i Jesosy. Ary izay mbola afaka miteny ho araka ny teniko taminao tao fa hanenge misy solatratra ny avetsety tsy miteny ianao ve mbola amen'Andriamanitra vava miteny zanako sokafo ny vavanao dia nambara fiderana ianao fa Andriamanitra dia mitoetra ambony ny fiderana zanako ny 15 manao hoe amin'ny anaran'i Jesosy. Jehova efa reko ny filazananao ka raiky tahotrao. Jehova velomy ny asanao ao atenatenany taona. Atao fantatra ao atenatenany taona izany na dia tezitra azy ianao tsarovy nindra fo. Amen. Ry havako, ao anatin'ny atenatena taontsika amin'izao fotoana izao. Lasa izay nenim-bolana voalohany taona 20 tamin'ny réveillon dia hoy amantsareo zanako raha nanao alim-bavaka tao am-piangonana izay. Faly taholy nitsinjatsinjaka 20/20 dia hoy aho hoe zanako tandremo fa na 20/20 na 0/20 dikan'io farafaratsiny 2/20 dikany 2020 fa samaika fotsiny teny hoe 20/20 fa taona ny fitsinjana izay natao ty taona ity. Arakaraky ny asanao, ny tsaran'Andriamanitra anao ka nomezany noty ianao. Lasa izay nenim-bolana voalohany zanako. Miditra amin'ny nenim-bolana faharoatsika ao atenatenany taona tsara itsika izao. Araka ny teny Abakoka mpaminany teto hoe Jehova reko ny filazananao raiky tahotra. Izany tsy matahotra amin'izao fotoana izao. Izany tsy miorooro. Iza hivoaka ny trano ianao matahotra. Efa miely ny aretina. Mandeha mamely ny gripa, mamely ny tazo. Tsy fantatra tsony na ianao mandehandeha io rehefa mitondra ny tsimokaretina coronavirus na COVID-19. Iza milasa anao amin'izany androany. Efa reko ny filazananao fa raiky tahotra. Mba matahotra n'Andriamanitra ve anao amin'izao zavatra mitrango izao taka ny Abakoka mpaminany. Andriamanitra mihitsy namela any Satana andringane. Tsy zavatra mitranga izany hoe te ambonin'ny tany raha tsy efa namen'Andriamanitra fahefana. Raha retina avy amin'ny devoly izao efa nandalo teo ambany mason'Andriamanitra. Fa mba matahotra an' Jesosy ve ianao hoe? Mba matahotra n'Andriamanitra ve ianao hoe? Raha ringana amin'izao Jesosy tena very Raha ringana amin'izao Jesosy ka maty tsy nibebaka hoaiza. Betapeny maty jerenao mpanompon'Andriamanitra firy zanako. Ny sesisesy maty. Tsy hanonona fa ianao malala. Misy arandroany. Ray aman-dreny namako akaiky nindaosy ny fahafatesan'androany maraina. Mbola nanatena velona. Mbola nanatena iaraka iriary. Efa na izao aza. Tao anatin'ny aretiko izay nazo tao anatin'izay eritaona latsaka izay tsy mbola afaka namangy mihitsy an'io ray aman-dreny io satria tsy afaka nandeha ny tongotro. Fa androany reko ny filazana raiky tahotra fa lasany amin'i Jesosy izy. Ary ianao zanako mba fantatrao fa mandalo any ity fiainany ity.
Da fantatritsika se latsika ty. Mpamiangavy anao androany. Andao anao vavaka takany abakoka mpaminany. Ao anaty sao tena taona izao. Na tetezitra ary anao. Tezitra anao Jesosy tamina taoko hoe araka ny tenany dada teo. Ho dada teo nampianatra antsika hoe zavatra kely tsy izy dikany ange ao an-trano mampiady ny mpivady. Ny teny ratsy ianao mibetibety ny zanakao. Zanaka efa mampalaelo an'Andriamanitra zanaka hoe maika fa fahotana lehibe izay nataonao. Ininao atao. Averinao fa zavatra kely amin'Andriamanitra ve zany? Zany mahatonga izao zavatra rehetrarehetra mitranga eo fiainantsika ankehitriny izao Ko miangavy anao asana, ko miangavy anao androany. Aza reraka ny mivavaka ianao. Aza reraka ianao. Mbola ifandimby eto ny mpanompon'Andriamanitra. Fa amin'izao anjarako izao dia miangavy anao aloha. Aza reraka ianao. Fa na tetezitra ary anao Jesosy hoe. Na tetezitra tamiko ary anao. Mba tsarovy Jesosy eo. Nindra fonao. Amin'izao tena taona izao. Ka mitienimbolana faharoa ity Jesosy dia mba anao izay mahafaly anao amin'izay aho Jesosy. Tsy vitanerin'ny tenantsika nefa izany fa ndao angataka ny fanamasina satria misy tenin'Andriamanitra mba apetraky ny tompo atanatiko. Taka ny endrika hoe toriteny kely. Kanefa hitaritako anao anatin'izany fibebahana izany amin'izao anjarako eto izao amin'izao fandalovako eto amin'ity toerana ity izao dia mba te hametraka izany tenin'Andriamanitra ao anatinao izany Fandalotsika angataka ny fanamasina. Hanorotoro ny fonao mba ho tonga fo handray ny tenin'Andriamanitra. Mba tsy ho fo vato intsony fa ho fo nofo izany zanako atonga ny tenin'Andriamanitra hiasa ao anatinao. Dia angatao aloha ny fanamasina. Amin'ilay hira 500 hoe ry tompo an-tany maina. Misy an'izay ve ao zanaka? No itoerako. Midina rery andonaina ao ato anatiko. Tsy aloka malaky lasa nangatahako. Fa hery monina hiasa sy hanavao ny fo. Ny afinao ampandreseho ny afinofoko. Ny sitraka ao anekeko ho tena sitrako. Angataka ny fanamasina amin'izany hira isansika. Tsy misy izany hira izany ato amin'ny teknisiana fandao hira itsika. Itsika rehetra ato anatin'ny studio maromaro ihany izay ato zanako hira izany hira izany. Pasteur Miora ao tsara feo. Tonton Jato, Ravavy Natasha, Rahalahy Erilala, Ravavy Rindra, ao koa pasteur Clarisse, ary le zanako maka kamera. Tsy isany anaranao zanako? Rahalahy Entsoa, izahay no ato amin'ny studio amin'izao fotoana izao ary miaraka amin'ny anjely analokisa ary indrindra miaraka amin'ny feonana tokantrano any ry tompo an-tany maina andao Ravavy Natasha, tarito izany hira izany zanako 500. Ritumpo ni tany maina no itoera. Midina re riandunaina uawanati. Tsy aloka malaky lasa. Tsy aloka malaky lasa no angataiko. Fayery monina iasa sy anava ny fo. Ritumpo ny tany maina no itoerako. Midina re riandunaina uawana. Tsy aloka malaky lasa. Tsy aloka malaky lasa no angataiko. Fayery monina iasa sy anava
niafonao ampandreseo niafonao ampandreseo niafono nisitraka ho anay ekeko nisitraka ho anay ekeko atsangano tananao ry tompo atsotsoy ny fanahy masina no itoe midina re ry andonaina ho ao anaty tsy aloka malaky lasa aloka malaky lasa no angatahiko fahery monina iasa sy anava etena zavatra ilaiko etena zavatra ilaiko ny hoavaosinao ny ainao asolo ny aiko ny ainao asolo ny aiko veloko anao ry tompo ny tany maina tany maina no itoerako midina re ianao desosio midina tompo mamenoana tsialuka malaky lasa no angatahiko fahery monina iasa sy apertsika farany ry tompo midinanao jesosio no itoerako midina re ry andonaina ho ao anatiko sialuka malaky lasa no angatahiko fahery monina iasa sy anava ny fo fanahy masino milanao zahay fanahy masino ianao no andrandrainay betsaka ny olona mandre ny teninao fa tsy mitondra fiovanao eo amin'ny fiainany zany ny fiainany anio ihany ny fiainany rampitso ny fiainany rampitso ihany ny fiainany eo amin'ny afaka ampitso 5 taona 10 taona 20 taona 30 taona nanompoana n'Andriamanitra fa mbola tsy niova ihany raha namana mbola tsy niova ihany raha vehivavy satria mbola tsy nikasikazy anao fanahy masina lao lasa fahazarana ny mivavaka to lasa fahazarana fotsiny Jesosy fa rina miaina anaty fombafomba-pivavahana zay tsy mahavonjy izay ary zany natonga ny Paoly apôstôly nataraboka ao mihitsiny tena amin'ny lalany Damaskosy satria niaina loatra tao anaty fomba-pivavahana niaina loatra tao anaty fomban-drazana zay tsy mahavonjy fa nifanena taminao vao tonga ny fifohasam-panahy androany Jesosy eo tonga eto amin'ny taninay ny arety mandringana inona moa ny mampitsahatra ny fahatezeranao inona moa mampitono ny fahatezeranao fa ianao ny teny Jesosy amin'ny fitsaharana sy amin'ny fahanginana angenao aminjeny anareo sany mahatonga anao ny teny mibeba mba aminona ny fahotanareo saingy tsy afaka hiasa tao anatinay izany teninao zany Jesosy raha tsy torotoro aloha ny fonay izany nanaovanay ny hira hoe tompo kasio indray ny fonay kasio fonay fa toe-pony ilaina rehefa manaraka anao Andriamanitra kasio tahaka le tamin'ny andron'ny Pentekosta ny orenan'ny fiangonana voalohany ny latsaka ny lelafo teo an-tampondreo ny olona tsirairay avy izany hoe ny fanahy masina dia afaka mameno ny tsirairay avy androany ny fanahy masina dia afaka manova ny olona tsirairay avy androany izany fanahy masina tahaka ny androny tamin'ny Pentekosta izany no angatanay androany ameno anay eto amin'ity toerana ity any atokantranonay tsirairay avy any araka ny teninao Jesosy hoe eo amin'ny toerana rehetra izay antsonareo ny anarako eo no natonako anareo tompo kasio indray ny fonay
indray ny fonay arotsay aminay ny fanay masina ny fanay masina tony Pentekosta Tumpo midino vai ny fiainana Dao veritsika indray mandeha Tumpoka siridray ny fonay angatao mihitsy ny tompo arotsay aminay ny fanahy arotsay aminay ny fanay sy tamin'ny andron'ny apôstôly ihany fa nan'izao fotoana izao ny fanay masina toy ny tamy Pentekosta Tumpo midino vai ny fiainana fanay masino antsoantso mihitsy ny fanahy ny tompo hidinao aminao fanay masino midinare fanay masino fenuia fakiuanao ny foko anjaka jesosy Tumpoka siridray ny fonay atanay mihitsy ianao nikasika ny fanahy arotsay aminay ny ray fanahy masinao papahely fanay masina toy ny tamy Pentekosta Tumpo midino vai ny fiainana fanay midina fanay masino midina na fanay masino fanay masino fenao izahay midina fenao izahay fanahy masina fanay masino fenuia fakiuanao ny foko anjaka atsotsoparany zany fanay masino zany aty fanay masino voainay ny fonay manao mandrosoa atao anatinay fanahy masina maneky fanahy masina hidina atao anatinay voaiko anao Kiuanao ny foko anjaka soka fiariny baibolinao fa hiteny aminao Jesosy ao amin'ny bokyny Exodosy toko 20 Exodosy toko 20 fakitsika manomboka ny andininy voalohany izany amin'ny anaran'i Jesosy dia nilaza izao teny rehetra izao Andriamanitra ka nanao hoe izao no Jehovah Andriamanitrao izay nitondranao nivoaka avy tany amin'ny tany Egipta tamin'ny trano nandevozana aza manan'Andriamanitra hafa fa izao ihany aza manao sarin-javatra voasikotra ho anao
na ny mety hoendriky ny zavatra izay amin'ny lanitra ambony na izay ety amin'ny tany ambany na izay any amin'ny rano ambanin'ny tany aza miankohaka eo anatrehany ary aza manompo azy fa izao Jehova Andriamanitra ao dia Andriamanitra sari-piao ka mamaly ny eloko ny ray amin'ny zanaka hatramin'ny zafiafy sy ny zafin-dohalika dia amin'izay mankahalay nefa kosa mamindra fo amin'ny olona rivo mandimby izay ty ahy ka mitandrina ny didiko aza manonona foana ny anaran'i Jehova Andriamanitra ao fa tsy ataon'i Jehova ho tsy manatsiny izay manonona foana ny anarany matsiarova ny andro sabata na masinana azy enemana ny asanao sy anaovanao ny raharanao rehetra fa sabatan'i Jehova Andriamanitra ao ny andro fahafito koa aza manao raharaha akory ianao amin'izany na zanakao lahy na zanakao vavy na ny ankizy lahinao na ny ankizy vavinao na ny biby fiompinao na ny vahininao izay tafiditra am-bavahadinao fa enemana nonanao fa ny Jehova ny lanitra sy ny tany sy ny ranomasina mba amin'izay rehetra ao aminy dia nitsahatra izy tamin'ny andro fahafito izany no nitahiany Jehova ny andro sabata sy nanamasinany azy manajany rainao sy ny reninao mba ho maro andro ianao ao amin'ny tany izay omeny Jehova Andriamanitra ao anao aza mamono olona aza mitsangajanga aza mangalatra aza mety ho vavolombelona mandainga na meloka ny namanao aza mitsiriritra ny trano namanao aza mitsiriritra ny vadiny namanao na ny ankizy lahiny na ny ankizy vaviny na ny ombiny na ny borikiny na izay mety ho an'ny namanao akory aza amen ray masonao manamasinana ny famarinana ny teninao famarinana amen raha afaka malala rehetra amin'ny tompo teny tsy zoviana amintsika fa teny haitsika fony vao nampianarana sekoly lahadiny didi folo saingindrisy fa vitsy no mitory an'izany ankehitriny ohatrany hoe efa lasa ve ny andro ny didi folo fa tadidio zanako fa Jesosy raha nampianatra teniteny hoe sao everinareo fa tonga andrava ny lalàna aho tsy tonga andrava aho Jesosy fa tonga mba hanatanteraka izay voalaza ny lalàna any amin'ny testameta taloha izany ny aina tao anatin'ny fibebahana isika sanako nandritra n'izay herinandro izay ary tena nampianarin'i Jesosy hoe mandraraha mihitsy rano e dikan'iny dia hoe tena ho lasa mihitsiny za tsy hanota intsony tena voady eo anatrehan'Andriamanitra hoe za Jesosy za tsy hanota intsony tena ariko ararako tahaka ny rano ny fahotako ary tena manao defi mihitsiny defi accepté amin'ny tenako fa za tsy hanao an'izany intsony Jesosy androany zanako hivavaka ao amin'ny firenena isika mety gaga ianao fa mbola tsy niteny firenena mihitsy hatramin'ny nandresako fitenenana ka hatramin'izao farapara zao hivavaka ao amin'ny firenena isika marina izany tsara izany fa inona moa miainga aiza moa firenena zanako ny firenena nge dia miainga amintsika aloha ny fototenin'ny firenena dia reny izany hoe ny firenena dia miatomboka ao amin'isa tokantranontsika ao miatomboka ao amin'isa mpianakaviantsika ao ny atao hoe firenena ary izany mahatonga an'Andriamanitra ny teny hoe ho Andriamanitra nisa mpianakavianao fa rehefa Andriamanitra nisa mpianakaviana Andriamanitra dia Andriamanitra ny firenena izy ary izany mahatonga an'Andriamanitra ny teny hoe sambatra ny firenena izay manana ny Jehova ho Andriamaniny ry malagasy malala izay mianaraka izao fampompofafana fifadikanina izao averin'Andriamanitra amintsika androany ny amin'ny fankatoavana ny didi folo teny haitsika daholo zany indray andro natsoin'Andriamanitra i Mosesy hanafaka ny zanak'Israely teo ambany vahoan'ny Egyptianina hainao zany
Nentin'Andriamanitra tamin'ny lalana maro samihafa izy efa hainao zany. Fa indray andro zanako nentin'Andriamanitra niakatra tana-tendrombohitra Sinay Mosesy mba hiaona amin'Andriamanitra. Ary tany nanomezan'Andriamanitra ny didy 10 nosoratan'Andriamanitra tamin'ny ratsan-tanany Ary Andriamanitra koa namea ilay vato fisaka anankiroa teny an-tanany. Ary dia nifadianina 70 andro sy 70 alina tany atendrombohitra Sinay Mosesy tamin'izany. Niaraka tamin'ny tany ry Arona. Fa tao anatin'izay zanako dia izao ny zavatra mitranga. Tsy nahandry any Mosesy sy ry Arona. Tsy nahandry any Mosesy azafady ny zanak'Israely. Dia nimonimonna ka nyteny hoe tsy fantatritsika izay nanjoa an'iny Mosesy iny. Tsy fantatritsika izay nanjoa anazy any atendrombohitra any. Fa andaotsika nao Andriamanitra volamena, anao sary omby lahy kely volamena tsika ataotsika hitarika atsika eo aloha. Tsy naharitra ny rebirebeny reto vahoaka mpimonomonina tahaka ny malagasy ankehitriny, reto lohandoha ampisorona teniteny aisa ty daholo resory daholo ny kavinareo, esory firavaka reo. Natsangana ny omby lahy kely volamena. Fa niaraka tamin'izay zanako atezitra Jehovah Andriamanitra tany an-danitra. Ka ho izy tamin'ny Mosesy, mandeha ihany ianao midina. Fefa nanota tamiko ny zanak'Israely. Nanao izay zavatra marikoriky izy. Nidina tamin'ny fahatezerana tokoa Mosesy zanako. Tsy haiko raha mandeha moa misy sary ve ty zavatra ty sa tsy misy. Nentinao zao teny an-tanany teny le vato fisaka. Ary mbola tery lavidavitra tery izy. Dia nahita ny zanak'Israely mitotorebika mandindy eo anoloan'ilay sary omby lahy kely volamena. Zanako tezitra Andriamanitra. Tezitra koa Mosesy natsipiny teny an-tanany ilay vato fisaka. Nisy ny soratanan'Andriamanitra. Tezitra Andriamanitra. Ry zanako malala rehetra amin'ny tompo fa indro Mosesy na tetezitra ary dia natsiaro ilay teny apakoka hoe na tetezitra ary ianao tsarovy nindra fonao Jehovah Lasy Mosesy zanako tsy naharitra fa nivavaka ihany reto taranak'Israely. Le zanaka maditra, le zanaka mpimonomonina, le zanaka mpanometsiny. Lasy izy nijoro nanolona ny banga. Tsy voavaky tamin'ny zanak'Israely kory ny didy 10. Ary efa mibebaka ho an'ny taranak'Israely Mosesy dia navelan'Andriamanitra hiakatra fandroany tany atendrombohitra indray izy dia nomena ny didy 10 faharoa. Ary izay vao novakina tamin'ny zanak'Israely zany. Ary izao ny didy voalohany. Asa manan'Andriamanitra hafa fa izao ny Jehovah Andriamanitrao izay nitondra anao voaka avy tany amin'ny tany Egipta izay nanandevozana anao. Zanako andevony devolana etsika. Andevony Satana. Andevony fahazara-dratsy. Fa zao efa kristianina ihany, efa nivavaka. Fa mbola ataony devoly taingim-bozina. Satria nahoana nanakalo an'Andriamanitra ho zavatra hafa. Ianao nge mety tsy manompo sampy hoe mandeha mikika na amin'ny dadara-petsony. Fa ny vadinao lasa sampinao, ny asanao, ny fiainanao, ny fivelomanao. Eny, izay zavatra rehetra takalonao maka ny toeran'Andriamanitra dia atao hoe sampy zany. Maika avy moa fampanompo sampy ankehitriny eto Madagasikara vao haingana efa anatin'izao arety mandringa izao tsika. Mbola misy anange manompo sampy. Sornetsy, sorneroa. Mila raony fa nga tsy ampy ny rano Jesosy zanako androany asa man'Andriamanitra hafa. Asa manao sarin-javatra voasikotra sanange mahatonga osiny. Betabe nge sarin-javatra voasikotra ivavahan'ny malagasy Betabe sary dia ivavahantsika. Nga io Jesosy zanako miangavy anao asa manao azany tsony. Tsy manao fotoana lava be kanefa misy zavatra tsy maintsy ampitaiko aminao. Fa na izany ary miangavy anao androany. Aza miankohaka eo anatrehany sarin-javatra voasikotra ireny. Fa matezitra an'Andriamanitra zany. Matezitra an'Andriamanitra. Ary efa tezitra Andriamanitra vokatra ny fanompo-tsampy dia tonga nge ny osiny. Hoy izy fa zao Jehovah Andriamanitra dia Andriamanitra saro-piaro. Olona tiana nge mahasaro-piaro Ianao ve tsy saro-piaro amin'ny vatanao?
tianao izy dia saro-piaro ianao ary rehefa saro-piaro Andriamanitra dia inona zavatra ataony io ianao mamaly ny eloko ny ray ny eloko valiany any amin'ny zanako valiany any amin'ny zafikeloko hatrany amin'ny zafindohaloko iny 5 génération raha ohatra ka tsy mibebaka fa mamindra fo kosa izy amin'ny taranako arivo mandimby rehefa tsy manompo Andriamanitra fa itsony dia miala ny fahatezeran'Andriamanitra manaraka asa manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra hainao zany ange zanako bitapeny mialokaloka hoe zange pasteur pasteur iary aka na manotary mamela Andriamanitra ny anarako pasteur ny etiko makatsy ny anarako pasteur ny etiko makaroa ny ataoko ihany allo ny ohatra ny amin'ny tenako nataoko asiko mafy ny tenako fa tsy ny anao aloha fa zany ny zavatra misy ka manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra isika matsiarova ny andro sabata firy zanako tsy haiko aloha zany ambany vohatra any amin'ny tondra fiangonana nda zanako ivavaka mbola mamana an'le omby mbola akavilona rineny rovina ny rarano tapitra zanako mandra-pahafaty misy foana ny asa mandava-taona misy foana ny asa fa andro ray mba angatany Jesosy fa vitsy mafoy ianao androany asa manao an'izany tsiny mba tsarovy reny andro sabata manamasina an'izany manajany rainao sy ny reninao efa lozany toetrandro zany taloha matahotra ny data sy nentsika matahotra ho voakapoka fa ankehitriny ny akisindray no mibotsina efa lozany toetrandro zany teninareo zany reneny taraiky be anareo pasteur aizary ianao zany ange natony tanora amin'izao fotoana zao fa za miteny anao mbola tanora fa tsy matiantoka nanompo an'Andriamanitra ary marina foana ny ten'Andriamanitra na dia efa fotsy volo aza isika efa manomboka mipika ny voloko ato efa misy volo fotsy maromaro ao fa miray aman-dreniko mbola fotsy volo noho za mamako foana na dia efa antitra ary ary tsy ambaka an'izany ray aman-dreny ara-panahy efa mba nanaja azy ireny fa ianao betabenge manao tsinitsinana dia mipasteur ary efa natao enjehany zay zanako fa raha za ianao tsy manao an'izany tsony ho adinina anao ane zany na za miteny zao ary mety soreny ianao dia efa ireniny fon'Andriamanitra zany manao tsinitsinina ray aman-dreny ane zany be da be ny manao an'izany misy otra zao fa mahita ana mijoro io le pasteur zao ianao indray mahafantatra ny CV-ako misy zany kanefany tsy mahalala anano Andriamanitra ianao an'izany tsy mba tokony anenjehana mpanompon'Andriamanitra na iza tsy tokony anenjika anara-piangonana ianao fa raha manao izany ianao dia mahafony andro iaina anao zany asa mamono olona ry vehivavy ry lehilahy firy zay ny olona efa mivononao amin'ny fanalan-jaza firy tantara lavabe fandray androany mbola itsova volombela lavabe any amin'ny fomba nitondran'ny tompana tany amin'ny lampan'ny fa naseho an'i Jesosy anahy mihitsiny ao anaty tiroara be da be sotomina ohatr'izao tiroara zaza hafary ny olona ho Jesosy fa reo ny isan'ny olona ny vonony ho an'ny vehivavy manala zaza ary nga ino ataon'ny vehivavy rery lehilahy sy vehivavy niaraka nanao an'io zay fa tonga zaza anankiray ary ny lehilahy koa mila mibebaka fa tsy ny vehivavy ihany hoe ianao nga nanala zaza mamono olona ianao zany aloha ibebahana androany ry firenena malagasy miparitaka eto seroa fanafody asa nalanjaza malalaka zany raha za ianao mibebaka fa be da be ny fanahy mitaraina nandanitra ny isan'ny zanaka ny vononao manaraka tsy mamono olona ihany fa ty vavy ty hitanao vavako mety hitazanao io tenteny foana ory zanako teny ratsy manaratsy olona mifosa maninona tsy atao kanefa mitory ny ten'Andriamanitra mamono olona manindro nantsany ny tena laoko ny vavanao zanako marary ange foko rehefa miteny marary ahy ianao za fotsiny tsy miteny mety latsaka ny ranomasoko fa za fotsiny tsy mitaraina fa hitan'i Jesosy iny za mijangajanga isany tsy mahalala an'izany fa ina moa natao fijangajangana mampiaraka
Zany ve? Ny fitsangatsangana tompoko dia zao, misy karazany roa no teneniko. Tsy maintsy bebana fa napetrako ny tompo tato anatiko mantsy zany androany bebatsika amin'izao antsarako zao. Zao misy ny fitsangatsangana ra-panahy. Tena mielipatrana. Fitsangatsangana ra-panahy. Zahay fa mpanompon'Andriamanitra ohatra. Tsy ato mpanompon'Andriamanitra izy mpanompon'ny Satana. Nahoana hoy ianao? Be rehefa ohatra hoe atao mariage izy satria kristianina dia ataony mariage. Alléluia, alléluia, sy ny sisa. Dia raha ny tompo hoe, amen, alléluia, voninahitra ho an'Andriamanitra. Fa rehefa tonga indray any amin'ny fety, any amin'ilay lanonana amin'izay, mandeha daholo amin'izay ny irandrianina sy anina rehetrarehetra. Mandeha amin'izay ny dainse. Samy tena anao androany sanako tena kristianina ianao, sa kristianina anarany fotsiny. Tena kristianina ianao, sa mbola kristianina satasata. Fa ny olona zao tontolo zao sarotiny amin'izay inony. Fa sanak'Andriamanitra tsy mampaninina sy mampifangaro an'Andriamanitra amin'ny zavatra hafa. Zany atao fitsangatsangana ara-panahy. Sady bovavaka ihany izy, fa rehefa tonga amin'ny famadihana, manaratsy fihavanana alohantsika mba mame na dia valopy kely azy. Tsy maninona ampindramo any aloha ny vilanintsika, ampindramo any aloha ny sotrotsika. Zany ry zanako natao fitsangatsangana ara-panahy. Ary fitsangatsangana ara-nofo. Zay tena efa fantatritsika loatra. Amin'izao fotoana izao tsy mamenatra tsony za maka vadin'olona zany. Zay mianahana aloha dia lasany olona Zany mahatonga anaminy tena mba mihetsiketse ihany. Vatsika vehivavy zany. Fa be koa nge vehivavy miandry fotsiny ny vadinao io rehefa tsy tianao io Miandry fotsiny izy, miandry kitapilatsaka izy. Ka ianao ary tsy tia azoko. Dia alohan'ny mihitsy maka ny vadinao. Be dia be. Maka vadin'olona amin'izao fotoana izao. Za ranako tsy te iolakolaka tsony fa fotoana mandeha be. Fa zao, raha ny aina tao anatin'izany fitsangatsangana zany ianao, avereno izay zavatr'olona tsy anao. Na olona nalainao, tsy anao avereno izy. Na zavatra nalainao fa tsy anao, avereno. Zay lazaiko anao. Ao fitsangatsangana. Ny fiainana sodomita, izay tena marovitra ny fon'Andriamanitra. Mba hainao ve? Fa tao anatin'indray andro ane zanako nalatsak'Andriamanitra ny hafa avy any an-danitra, levina ny tanàna Sodoma sy Gomora. Satria naninona? Mitsangatsanga. Nisy ny firaisan'ny lahy samy lahy, firaisan'ny vavy samy vavy. Fiainana sodomita, marikoriko, manala baraka an'Andriamanitra le namorona ny lehilahy zany, le namorona ny vehivavy. Mety miaino an'izany ianao androany any amin'izay toerana misy anao any, mibeba zanako Fa ny lehilahy dia noforonina ho lehilahy. Ny vehivavy noforonina ho vehivavy. Andriamanitra tsy namorona sarin-dahy zany. Andriamanitra tsy namorona sarim-bavy zany. Ary zany tokony hibebahanao androany zanako. Okizay, io fitsangatsangana io. Ny firaisina alohan'ny fanambadiana zanako. Fitsangatsangana natrehan'Andriamanitra zany ry tanora. Mibebahany amin'izany ianao. Ny firaisana ivelan'ny fanambadiana, fitsangatsangana izany. Matesitra n'Andriamanitra zany. Mibebahany amin'izany ianao. Asa mangalatra. Haitsika rehetra mangalatra. Fa mangalatra ariary mangalatra an'ity huile essentielle ity sy mamaky banky samy mpangalatra ny anarany. Asa mangalatra intsony. Asa mety ho vavolombelona mandainga. Anameloka ny namanao. Impirana sy antsiry vavolombelona mandainga izay. Hitanao iny pastera iary iny, ny tena koa nataoko ohatra, hitako tatsy. Dia ho koa le ray, zany mihitsy, dia ahoana ki resaky ny vehivavy. Fa misy koa lehilahy manao an'izany efa hitako sady henoko. Lehilahy, fa manao resadresaka tsy mampandroso. Na dia mpanompon'Andriamanitra azy, dia mijoro vavolombelona mandainga zao. Na dia tsy hita azy, andao hiaraka hitambatra tsika isanao, adoboka tsika iny. Raikitra, manaiky, faleriny dia voly. Ianao miteny an'izao fotsiny Zao fotsiny teneninao, zao fotsiny teneninao. Vavolombelona mandainga ianao. Raha mbola tsy tanomasinao, asa manaiky. Ataon'olona mijoro vavolombelona. Fa ho adinina nga misy zavatra verivery fotsiny, farany. Asa mitsiriritra ny trano namanao.
asa mitsiriritra ny vadiny namanao, na ny ankizy lany, na ny ankizy vaviny, na ny borikiny, na aza mety ny namanao akory aza. Ho Jesosy, raha misy mijery vehivavy na lehilahy ka efa mitsiriritra ao am-pony, efa taratara tamin'ny sady, ka tonga tana fanirian-dratsy ny fony dia efa nijangajanga tao am-pony izy. Izany tsy efa nanota zanako, efa nanao izay ratsy teo anatrehan'i Jesosy tsika. Samy efa nanota, ka raha hibebaka ao amin'ny firenentsika rehefa avy eo misy mpanompon'Andriamanitra tena hibebaka manokana ao amin'ny firenena. Fa za androany mbola tiako ianao hibebaka any amin'ireo didi 10 ireo. Efa tanisa teo zany, fotoana mety tsy ampy, fa ianao malala fa nandika ny didi 10 ianao. Asa miteny fantatr'Andriamanitra nataoko fa tonga dia mibeba fotsiny. Nanota Jesosy hoe ary verina aminao Zany nanao fa tsika ira 700 hoe nandao anao lao raiko. Zao de te ody am'izay ny fibebana marina de miaraka amin'ny fanapahan-kevitra. Za tsy angalatra tsony, tsy tsangatsanga tsony, ararako ny rano porofo androany. De hitana fa hamelanelika ao Jesosy ary lavitra anao coronavirus ary de ho sitrana ny firenetsika. Hitsangantsika rehetra ataotsika ny ira 700. Ny andino voalohany sy ny faharoa ataotsika mpitsanganana de mandoalika avy-antrantsika ao aorianan'izay. Tena mibebaka fa tsy mody mibebaka na mibebabebaka fa ny tenanao aloha nandao anao elao. Nandao anao elao raiko, zao de te ody aho, maniry ankina antratranao, zao de te ody aho, tananao titamiao, manangatana isika ititamiao, raiko malalo, raisuntanako Jesosy, ititamiao, raiko malalo, rehetra mandoalika samy aika eo anaty an'Andriamanitra fa efa nanota isika sy ny razantsika ary sany mahatonga ny fahatezeran'Andriamanitra amintsika. Sokafo ny vavanao dia mibeba. Asa miandro ny tonom-bavaka ataon'ny pasteur fa ianao mivavà fa natonga ny fahatezeran'Andriamanitra vaky hatramin'ny vato fisaka tena tana mosesane amin'ny tsy faharetantsika io. Betapengeny tsy manam-paharetana miandry an'i Jesosy zany toy ela dia tsy manam-paharetana. Monomonina foana tahaka ny zanak'Israely. Ary efa monomonina tsy mandry valim-bavaka dia lasa mananga n'Andriamanitra hafa tahaka ny zanak'Israely.
lasa ny vola no Andriamanitra. Miasa foana tsy mahatsiaro avy zanana. Miasa hoentinay zany vola. Mamony tena mihitsy aza. Sany mahatonga ny olona mangalatra. Manao andriaman-kafa. Ny vady tao tsy fohy. Ny zanaka lasa sampy. Maika mofa ny fanompo-tsampy zay efa miariary eto amin'ny tany Madagasikara ankehitriny. Firifiry raha mbola mianao anatin'ny sampy Jehovah Andriamanitra. Mifona aminao zahay. Mamelany elokay Jesosy. Mamindra fo aminay. Fa efa nanakalanao andriaman-kafa zahay. Jesosy impirimpiry zay moa nefa nanonona foana ny anaranao. Miafina amin'ny ambadika amin'ny anarana mampanompon'Andriamanitra fotsiny. Hoentina andaingana, hoentina angalarana, hoentina isolokina, hoentina mitana ny hafa zany. Dia voateny ratsy ny anaranao. Zany mahatonga anay tsy mataona olona ho amin'ny fanjakana lanitra satria manonona foana ny anaran'i Jehovah Andriamanitra. Jesosy rehefa sabatanao, fahazarana mandeha mivavaka. Ao am-piangonana mitakoritsika. Nataony tanora aza atao teona fotsiny sampinama na mampiaraka aza nataony ankizy. Tsisy miditra amin'ny lohan'izay vavaka. Ary tsy antitra tokafana anaty trano dia lasa indray manao ny asa. Mitondra tomobila, mandray ny angady. Jehovah Andriamanitra, tezitra anay ianao. Manao tsinitsinina anao loatra izay. Impirimpiry anao teny manajanga ianao sy ny reninao. Nampianarana anay fombola kely zany mba ho maro andro anao. Fa naniray aman-dreny ara-panaza tsy hainay manaja azy. Fokafokainay. Pasteur sans pasteur ange fanentsika Jesosy. Dia ho sitrakao ve zany. Maika efa ny zanakay ao an-trano ao drandray. Manao tsinitsinina anay saingy efa fotsivolo zay. Saingy efa antitra zay. Ataony zanakay tsinitsinina. Ohatra ny ray aman-dreny natao amela hitady vola fotsiny. Tsisy tsony fifanajana amin'ny ray aman-dreny sy zanaka. Zany mafoy andro iainanay. Fona Jesosy mamelanay. Aza mitsangatsanga. Isan'ny tsy efa mitsangatsanga Jesosy. Tsisy anamarotena. Efa nitsiriritra taholy. Na ny vehivavy na ny lehilahy. Betsaka nefa nanala zaza. Ary zany mampahoro fonao. Be fanamtarainana ny tanitrany. Jesosy may fotsiny eto ny filana ranofo. Dia be voka. Dia alana. Samoadina amin'ny sanina ny lehilahy na ny vehivavy. Mamindra fo mamela eloka. Mety tsy voaisany olona sa mandohalika ny zaza efa nalany. Nisan'ny olona efa nyfonony. Fa androany ianao amindra fo. Androany ianao amela eloka. Aoko faminona olona tamin'ny teny aloko vavanay. Teny foana manaratsy. Fona Jesosy. Asa mangalatra. Sady mangalatra olona izay. Mangalatra ny zavatr'olona. Be hatrany famesa-pasaovana ary misy mitsiriritra dia angalatra ny hafa. Sany fonanay Jesosy. Fa sany fahotana malaky pahazo anay. Mamela anay Jesosy. Mamindra fo aminay tompo. Nasanao bebaka izay fa matetika dia fahotana foana ny bebanay. Fandrandray adinay fa misy dito voly napetraka ao ankatoavinay. Jesosy asa mitsiriritra ho ianao. Jesosy tsy voatanisako tsony fitsiriritana efa nataony olona. Nataony tsirairay avy. Niteraka ny atao anatin'ny fahotana zany. Fa androany mamindra fo amin'ny malagasy ianao. Indrindra fa fitsangatsangana fiainana sodomita Jesosy. Izay tena mampalahelo anao eto amin'ity tany sy firenena ity. Ifonanay aminao zany. Hanafaka ny olona rehetra anao. Hamindra fo amin'ny olona ianao tompo. Ary indrindra hanasitrana ny tanina ianao. Zany fibebahana sandratray Jesosy. Ary izay fibebahana rehetra efa nataony olona tsirairay avy nandritra ny 7 andro. Mihina fefaniaino azy ianao. Ary hivavaka amin'ny fireneny izay rehefa avy eo. Dia mihina fa iainana an-danitra anao. Ka miela ny elokay. Ary hanasitrana ny taninay. Saotra Jesosy. Amen. Mitsangana amin'ny anaran'i Jesosy. Raha tena mibebaka marina ianao. Vonina. Tsy anao izany itsony nandraraka rano kakatosa lazain'i Jesosy dia andaontsika anao ilay hira amaranako sao anjarako sao riavako. Andao ataontsika vavaka ilay hira hoe indro apetrako aminao ary ny fiainan-janakao. Fa sanange mamperikerika anay Jesosy.
ny fiainana sarotra, ny fiainana manahirana tompo, hanka lasa manoty izay, na dia tianao tsara arizay ny miankina aminao. Maguraguraka tsy mba taon'Andriamanitra tsintsino zany indro apetrako aminao, indro apetrako aminao, ny fiainan zanakao, ny fiainan zanakao, tsy mamana na safidy tompo fa manirindrindrana, maro ny ady atrehana, maro ny ady atrehina, zay tsy maintsy ho sedraina i Jesosy, zay tsy maintsy ho sedraina, mbola nofoka malemy tompo, mbola nofo ka malemy tompoka, tafio ny herina, sady anangatana ianao nan'olo tenany Jesosy hoe fa raha izao fiainana izao hoe, raha izao fiainana izao tsy miankina aminao, tsy miankina aminao, dia tena zava-pony zany rehetrarehetra zany, eo zava-pona ihany tompo fe no seto sy toma, mbolo levona avokoa izao rehetra hitany masona izao, olo levona avokoa zao rehetra hity zao, fa ny zava-tsy olory tompo, fa ny zava-tsy olory tompony miankina aminao. Atao vavaka izany, dia manao vavoady, hoe sa tsy hanota intsony, tazomy amin'izay manomboka izao Jesosy, tazomy mba tsisy amobaka ampelantananao, taminao dia taminao, taminao dia taminao, ataonao tanana mandrindry zany izy zany, no nahita-pamonjena, sitrapotsy noterena tompo, sitrapotsy noterena tompo, miavotraina vitanao, votraina vitana, raha ny ody izay nataoko ane Jesosy, raha ny ody izay natao, tsisy miafina aminao, tsisy miafina anangatanana isika fa ny fahasoavanao tompo, fa ny fahasoavanao ry tompono natoy izao, iarahira mafy isika rehetra fara zao fiainana zao, fara zao fiainana izao, no tsy miankina aminao, no tsy miankina aminao, eo zava-pona ihany tompo, eo zava-pona ihany tompo fe no sento sy tomany, olo levona avokoa zao rehetra hitany maso, zao rehetra hity zao, zava-tsy olory tompo, fa ny zava-tsy olory tompony miankina aminao, fa ny zava-tsy olory, fa ny
entusitumani ololevonavuku sao rehetra ity sao rehetra ity zao fa ny zava-tsy olo zava-tsy olory tombony miankina mina fa ny zava-tsy olory tombony miankina mina. Saotra Jesosy dia hoy ary ny tompo aminao aho amin'ny Galatiana 2:7-10 fa raha ny zavatra efa noravako no atsangako indray dia mampiseho ny tenako fa diso aho averiko farany fa raha ny zavatra efa noravako androany ny fahotana efa nibebako no atsangako indray dia mampiseho ny tenako fa diso aho. Voavelan Jesosy nelokao fasa manota intsony manomboka izao. Misaotra Jesosy ho an'Andriamanitra kosane ny voninahitra mandrakizay. Amen. Ao anatin'ny idiram-panompon'Andriamanitra fotoana manaraka dia angatahako amin'ny teknisianina le hira anankiray manao hoe misehatra olana ity nosy malalanay ity iarahantsika amin'ny tanora masina itosy zay raha tsy diso aho dia hiditra ny ray aman-dreny aho hitondra fampibebahana indray ho an'izao firenentsika izao rehefa vitany antsika tsirairay avy. Misedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa hao reny olana esory irefatorana zay mbola manefitranay iray aminao fanao ane ity Madagasikara ity Jesosy io miangavy anao re zahay vonjeo reriray misedra olana ity nosy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa hao reny olana esory hirefatorana zay mbola manefitranay iray aminao fanao ane ity Madagasikara ity Jesosy io miangavy anao re zahay vonjeo reriray tsika rehetra miaramira mafy tampio zahay vonjeo reriray miainao anatinisa rotra sy ny fijaliana tsy efefarerakinya isy fahorianiza manjaika tokony asany Satana sy ny faratsina mifona re mamela ity nosina Misaotra Jesosy mamelany nosinay fa sambatra zay manana ny Jehova ho Andriamanitra firenena
rehetra olana itino sy malalana ity mangataka aminao zahay Kristy fa ao reny olana esory ireo fatorana zay mbola manefitranay iray aminao fanao ane ity Madagasikara ity Jesosy io miangavy anao re zahay vonjeo rerira tsika rehetra miaramira mafy hampio zahay vonjeo rerira miainao anatiny sarotra sy ny fijaliana vonjeo fifarerakinya isy fahoriany zahay manjaka vokony asany Satana sy ny faratsina ho mifona re mamela ity nosina miantsontsho famonjena ho amin'ny firenetsika hampio zahay miantsontsho famonjena ho an'ny vahoaka malagasy vonjeo rerira vonjeo Madagasikara Jesosy mamelany hampio zahay vonjeo rerira mamelany mosinay mamelany mosinay mamelany mosinay mamelany Jesosy rehefa nytena ry havana fa ho antsika zay rehetra tena mibebaka amin'ny fotsika marina tokoa dia minofa mamindra fo sy mamela heloka izy andao tsika hitehika mafy ho an' Jesosy ianao any an-trano any fa namindra fo tamintsika izy na dia mbola hitoy amin'ny fibebana asika dia mbola amindra fo amintsika foana izy satria raha miaino raha miantso ny anarantsika dia miaino vavaka izy andeha ame voninahitra an'Andriamanitra voninahitra ny eo an'Andriamanitra rery any halleloia masina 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 Jehova tompony maro eniky ny voninahiny tany rehetra amen raha lanjato za tena resy lahatra ho tsika rehetra any tokantrano any ny eto amin'ny studio resy lahatra ako fa mbola taona vainsory vain ho atsika ty taony ty zao zavatra Jesosy amin'izany tsika dao tehaka ho an'i Jesosy zao zavatra mitranga mety ozy izy Jesosy hoe rehefa mibebaka tsika niaranofo ataoko 0/20 fa 20/20 ho amin'ny ara-panahintsika ty taony ty tena 20/20 ho amin'ny ara-panahy satria hitan'Andriamanitra loatra fa ny tombo be ny filana ranofo dia ohatran'izany namaiky atsika hoe azo trano be azo tomobile be dia lasa niena ny ara-panahy fa nasian'Andriamanitra ny coronavirus dia ozy izy ho akariko ny ara-panahy zao nge ataovy raha manome 2/20 isaka an'ireo didy folo ireo Andriamanitra dia 4/20 20/20 tehaka ho an'i Jesosy tsika amin'izany dao tehaka ho an'i Jesosy fa izao nataony tompo amin'ny pasteur Mura zany zany révélation tonga eto mihitsy zany ny pasteur hoe raha ohatra ka eritreretinao hoe nahazo 4/20 anao tamin'ny didy anankiray napetraka Jesosy dia ozy Andriamanitra ho hitako fa na 0,1 aza tsy azonao tamin'le didy anankiray dia ozy Andriamanitra hoe amin'ity confinement faharoa ty enjakenjana amin'ity confinement faharoa ty ka ny noty tsy azonao dia zao amin'izao fibebahana totsika androany zao no nakaran'Andriamanitra ho akariny notinao ho ataony 20/20 ny ara-panahinao mitehafa mafy ho an'i Jesosy andao hitehaka mafy ho an'i Jesosy tsika ry havana andao tsika andao fiderana amin'izay satria Andriamanitra mahery ny Andriamanitsika sady zany raha lanjato sady zany ny atao anaty studio ndao are mihitsy mandiza amin'izay ho an'Andriamanitra ataovy mafy ny Andriamanitra mahery ny Andriamanitra mahery ny Andriamanitra e fapotika ny fahotana nanaovany azy azony fandresena mandrakizay e fahefana atolory azy fanajana
ankalazaina ny anaranao ambony zao rehetra izao oreniny tany mandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anaranao ambony zao rehetra izao oreniny tany mandanitra jesosy tombolanitra ataovy mafy miorakoraka ataovy mafy any miorakoraka ho an'Andriamanitra lasa ho Andriamanitra mahery Andriamanitra mahery Andriamanitra ye vonany fasalazatsy nahatazona azy hitsanganao velona mandraky izay e fa efana atolory aze fanajana nomendrika azy miaramira makanzatsika Andriamanitra fitiavana izy lohany tafikarana Andriamanitra fitiavana izy lohany faneva itsoroana ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra Andriamanitra fitiavana izy lohany tafikarana Andriamanitra fitiavana izy lohany faneva itsoroana ye ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra Andriamanitra fitiavana izy lohany tafiarana Andriamanitra fitiavana izy lohany faneva itsoroana Andriamanitra fitiavana izy lohany tafiarana Andriamanitra fitiavana izy lohany faneva itsoroana ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra ankalazaina ny anarana ambony zao rehetra izao oreniny tany amandanitra jesosy tombolanitra mety tsy hainao ny tonondiry ty mety tsy hainao ny tonondiry ty fa ndao fotsiny andio an'i Jesosy tsika mio voninahitra ny tomponao ny fahatandroana mody indray tony an'ny voro mahery nandizatsika zay tamin'ny herinandro a danse des aigles danse des aigles taovy mahafotsiny teka africaine Il a fait monter sur les hauteurs du pays. Israël a mangé les fruits et les champs. Il a sucé le miel du rocher, l'huile qui sort du plus dur des routes. Jesús. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits. Les ponts tu sais plus. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée. Voltige sur ses petits. Les ponts tu sais plus. Célébrer, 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 célébrer. Jésus a renouvelé ma force, il a renouvelé mes biens, il a renouvelé ma famille. Comment ne pas les chanter, comment ne pas les danser, crier alléluia. Ma vie est pareille à l'aigle qui éveille sur sa couvée.
anatin'ny fiderana ampitomboan'andriamanitra ny herinao. Moi je suis un aigle. Aïe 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 aïe. Quelle que soit la taille de Goliath. J'ai les yeux microscopiques, télescopiques. Ma vision va se réaliser. Yo ne sais pas dire que moi. Et l'homme n'a eu. Et c'est qu'on a eu. N'a vu le bigoué. Yo ne sais pas la bouilla. Ça n'est la nana qui est mon ayo. Ça n'est la nana mon ayo. Fatandrana mody ndray tony an'ny voromahery. Cette fois-ci, on va danser la danse des aigles. Tout le monde en position. On y va. Come on. Barobo shaka, barobo shaka, barobo shaka. Ako painy elatran'ny aigle. Ako painy elatran'ny aigle. Barobo shake, barobo shaka, barobo, robo. Akaron'ny aigle. Masaka bayeke, romo masaka bayeke. Quelle que soit la durée du chômage, tu seras embauché au nom de Jésus. On avance avec. Toetrantsika eo amin'ny fiderana ny tompo atao anatin'izao vavaka fifadian-kanina izao a. Ataontsika ambony andriamanitsika ny andriamanitra tsy izy dia ataontsika any ambany any anampy zanahary. Tsisynony eo a. Anapanapanako zanahary, anapanapanako zanahary. Anapanapanako zanahary. Sady atao ambony ny tanana. Anapanapanako zanahary. Aïe aïe aïe. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Itsahony devoly. Itsakisahony devoly. Ni devoly. Ambany ambany ambany. Itsakisahony devoly. Ambany ambany ambany. Ni devoly. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Kukulampo. Zanahary. Sanatiati kukulampo. Zanahary. Sanatiati antanavo. Zanahary. Sanatiati antanavo. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Alléluia. Zanahary. Tsara zalahy tompontsika io. Jesosy no anarana. Izy no andriamanitra mahery. Izy no andriamanitra mahavonjy. Tsy misy azoarina hazalahy asandratsika amin'ny ambony anarany fahavo indrindra izy. Izy ny anavy ty Madagasikara ty. Sainy ambony hazo izy. Aïe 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 aïe. Alléluia. Zanahary.
Ataovy amboniny zanarytsika. Alléluia. Tsotody amin'ny kalamoro izy. Alléluia. Alléluia. Voninahitra ny Andriamanitra ao. Toizantsika hatrany ny fanomezam-boninahitra n'Andriamanitra. Tandre misao voafitaka Jesosy ihany no mpanjaka sy Zany mpamonjy. mihitsy. Attachez votre ceinture. Skiny famarinana valanareo sy ny tenin'Andriamanitra zay le attaché votre ceinture. Zay. Abdiro ny première. Ny voninahitra ny tompontsika e. Ny mpianatra nantany an'i Jesosy niandry izay mahatonavane tandremosa voafitaka fa Jesosy nampitandrina mpianatra nantany an'i Jesosy niandry izay mahatonavane tandremosa voafitaka fa Jesosy nampitandrina Uwapila pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Avofitaka fa Jesusi napitandrina Uwapila pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Avofitaka Jesosy nampitandrina. Aiza ry be mozika. Esorany aposiny tanana vatao latsy tanana. Nitanisi nilani japaiza niteulevuna nikitana niraraka haifadana nifianana nitanisi nilani japaiza niteulevuna nikitana niraraka haifadana nifianana Uwafehe uwafila pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Vofitaka fa Jesusi nampitandrina Uwafehe Uwafila pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Vofitaka fa Jesusi nampitandrina Eware. Zay. Fantaro tsara ny marina tandre misao voafitaka. Isikiza taranaka amarana tongenana toye tandremusa Vofitaka Jesusi nampitandrina Isikiza taranaka amarana tongenana toye tandremusa Vofitaka Jesusi nampitandrina Pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Vofitaka fa Jesusi nampitandrina Viluafala pamitaka ilazare Isabuno Jesusi tandremusa Vofitaka
Andoi teka mafy antsy sositsika aleo any mira fiderana sa hoe ahoany aleoko ihany zay sosy zanako a reseo ny anoanana ao anaty zao fiderana zao zao mihitsy izy mantsy le miakatra fantatro fa marotoko rewina tsara tsy afaka mbavana hoe maro izy re no maso ao ny manentana mba ilala hoe nefa sawa fatikony ka tsy matakalokony any afe kana iraino nanohanana fatsarana te aleko ihany ny fiderane kana iraino nanohanana fatsarana te aleko ihany ny fiderane ka ho iraiky foana iraiky fone mihira fiderana satria lay tsy topanao ny tsara no de raikyo nahoana ny fiderana ny tsy olalaikyo ka ho iraikyo fone mihira fiderana satria lay tsy topanao ny tsara no de raikyo nahoana ny fiderana ny tsy olalaikyo misy aza mo mandratra fo ira zay mandoka ny verenate ira ampitio zay mahavo efa de bepiti sady bepitade nefa sawa fatikony ka tsy matakalokony any afe kana iraino nanohanana fatsarana te aleko ihany ny fiderane kana iraino nanohanana fatsarana te aleko ihany ny fiderane ka ho iraiky fone ny ira fiderana satria lay tsy topanao ny tsara no de raikyo nahoana fiderana ny tsy olalaikyo ka ho iraikyo fone ny ira fiderana satria lay tsy topanao ny tsara no de raikyo nahoana fiderana ny tsy olalaikyo satria lay tsy topanao ny tsara no de raikyo nahoana fiderana ny tsy olalaikyo nahoana fiderana ny tsy olalaikyo nahoana fiderana ny tsy olalaikyo andeha teka mafo any jesosy tsika riavana ny tokantrano any sotra jesosy nanao zay fiderana zay tsika am'izao fotoana zao raha lanjato satria tsara ny tombotsika misaotra ny ray aman-dreny iary tsika iraka iary na ineny iary tao anatin'izay fibebahana zay misy mandefa message tsika hoe faiza le fibebahana ho an'ny firenena fa ho an'ny firenena zao kanefa azadino misy tsy nahavitany bebaka mihitsy tamin'ny herinandro iny ary fibebahana hafa mihitsy indray noentiny tamin'ity androandro anty ary tena nafonja zany tena nafonja raha niotrany tamin'ny hery moa zany tsy hoe tsy nafonja fa ny zavatra hafa mihitsy noentiny voafehin'iny didifolo iny mantsy pasteur miora ny zavatra rehetra voafehin'iny zavatra rehetra ary de nitondra an'izay ny fibebahana izy tokoa moa ny firenena raha lanjato fa isika ny firenena isika tsirairay zako ny firenena saosenao mitambatra io de metomboka ato amiko mihitsy le fibebahana sendra maiky tsika hivavaka ao amin'ny firenena kanefa ny tena tsika ary tsy afa-pahotana de isaorantsika ny ray aman-dreny iraka neny niary nitondra an'izay mbola ho avy koa ny ray aman-dreny iraka pasteur Clarisse izay tondra ao anatin'ny fibebahana hafa tena resaka fibebahana hafa mihitsy ho an'ny firenena fa misy fampianarana zay hoentiny ary important tsy important be ity fampianarana hoentiny ity satria mpianatra zavatra momba ny resaka fanompontsampy isika io manko ny tena napotika ny firenentsika fanompontsampy io ny anisan'ny tena mampahantra ny firenena io ny tena mampahantra de androany izy hitondra an'izany rehefa aveo raha lanjato mba hosangana ety am'izao tontolo zao am'izay ty Madagasikara ty pasteur Mur hatramin'izay irairain'ny olona foana hoe farany Madagasikara fa anomboka zao de anomboka ho lohany am'izay tsika fa tsorambony anomboka ho
tsiriritin'ny olona am'izay ty firenena malagasy ty hatramin'izay mety hoe ny arena-kibony tany ny tsiritan'ny olona zany firenena malagasy zany fa hanomboka ho hitan'ny olona am'izay de ho lasa vitrine manerana zao tontolo zao Madagasikara. Zany mihitsy ny rahalanjato ary zany mahatsara n'izao Covid-19 zao. Mety efa misy miteny zao any hoe efa tapitra ho ny test zany ny rumeur be mandeha na ny tsao be mandeha tsaza miraharaha zany na tapitra ny test efa voan'ny coronavirus daholo ny tsika rehetrarehetra zao hoe aza miraharaha zany ny fantatra ao androany enao mibebaka tafaray amin'Andriamanitra ain'Andriamanitra manome fiarovana mafy anao rahalanjato ny anjelin'i Jehovah mitobo mandidina am'izay matahotra azy ka miaro azy fa rehefa tena tafaray amin'Andriamanitra tsika de zava-dehibe zany eritrereto tsara nge fara tamina toena nataon'Andriamanitra fiainana tsotra fotsiny fiainana tsy mba nalalany fandehanana ohatr' zao tsika ny fiangonana FPVM zao vao ny antsoandro fifadian-kanina fa hatram'izay de niaon'ny fotsiny mivavaka rehefa alahady mivavaka rehefa alarobia fa soa ihany fa nisy zao fotoana zao ary fa mba arety foana fa tsy fomba ny fiangonana akory ny fifadian-kanina fa fomba ny baiboly mihitsy ny baiboly mihitsy ary reo raha ny secretan'ireo le olona malaza ao anatin'ny baiboly reo de olona tena olona mazoto piditra anatina fifadian-kanina profony zany Jesosy zay niditra tao anatin'izany fifadian-kanina 70 andro 70 alina Mosesy zay nitoriana teo ihany koa 70 andro sy 70 alina ny dikan'izany tena ilaina ny fifadian-kanina anombohana ny tinofontsika ty mba hampiakatra ny ara-panahintsika pasteur Amero eo ihany koa etotsika no ankan'ny solika raha te handeha lavitra ianao na tsara takinina azy ny tomobile anao rahalanjato mila manana solika be da be anao raha te ho any Ford Dauphin anao avy amin'ny Ford Dauphin anao de ho any Deco de ataovy be da be ny solika fa raha lany solika ianao ka na de ataoko hoe V8 na de ataoko hoe Hummer aza ny tomobile anao tompoko tsy tongany io na androplanina anao natako hoe inona ny atsara ny androplanina tsy tongany io zany mahatonga ny tenin'Andriamanitra hoe tena mangalaza ny fanilo zany solika zany tamin'ny alalan'iny fibebahana tamin'ny alalan'ny fiantsonany fanahy masina ary tamin'ny alalan'ny fiderana ary ao anatin'izany koa ny rehetan'ny jirotsika pasteur Dody reveo hiditra mivantana eto amintsika amin'ny alalan'ny appel amerina amintsika hoe ny fitiavana voalohany zay no loha hevitra hoentiny any amin'ny roa sasany any izy hiditra amintsika eto ny amin'ny hoe fitiavana voalohany zany mahatonga antsika hoe andao hirehitra mandrakariva ny jiro ato anatsika andrikela zay pasteur Miora raha ny soratra masina de miteny hoe tsy misy mampirehitra jiro ka manao azy any ambany vata famarana fa ny jiro mirehitra zany ary tsika ny fanasin'ny tany ka raha ny fanasina ny tonga matsatso inona indray no asira zao ny soratra masina ary tsy azo afenina hoy ny soratra masina ny tanàna miorina any atapitendrombohitra fa miariarika androany miantso anao mihitsy zay eto amin'ty onjam-peo ty andao arehitra ny jiro andao ampiretina ny jiro mba ho famonjena n'izao firenena zao andao arehitra ny jiro mba ho famonjena ny olona rehetra zay mino an Jesosy Kristy tompo pasteur Miora eny ary andao arahantsika avy hatrany zay hira zay anisan'ny hira tena tian'ny olona zay hira zay pasteur Miora de andao arahantsika zay hira zay mahafinaritra be fa andao iarahantsika amiretona tikia mafy mihitsy ny areto ny jiro ato anatiko Jesosy nandre ny feonao ny antso nandre ny feonao ny antso ayaho ka ny fo tao anaty torimasomasodoka tao anaty torimasomasodoka misy tomanao ahitsangana ivoka misy tomanao ahitsangana ivoka tao anaty rendrarendram-piainana Jesosy tao anaty rendrarendram-piainana masondrina nitenenanao mafy azavarina nitenenanao mafy hoe azavarina miangaka mandeha na tanterao miangaka mandeha na tanterao niasa fanomponana nirako anao tao anaty aizipito tao anaty aizipito niteninao nanao areto ny jiro azavao ny aizipito areto hita
azeto hita zay matory aotifo tandezao teo vita afafazonivo tao anaty aizimpito ny teninao nanaoe areheto mijiro azeto ny jiro azavaony aizibe areheto hita areheto hita zay matory aotifo tanterao teo vita tanterao teo vita afafazonivo zenona moa zahay jesosy no mba nofidinao anatanteraka ny asanao olombelona mpiodiny mpanoto mpanao meloka mpanompo tsy mahasoa ny ataonay ihany no ataonay nefa hoy ianao hoe ny adala n'izao tontolo izao no nofidiko hampamenatra ny endry ary malemy amin'izao tontolo izao mba hampamenatra amin'ny mahery ko mandehana hoy ianao ary eto ny jiro azavao ny aizimbe fa efa nahazo maimaim-poana ianareo ka mizara maimaimpo tao anaty olana sy aretina rivaorina nanamboaranao lalana no nanamboaranao lalana ho fitahina tao anaty fisedrana ny tao anaty fisedrana ny fandesy nanangananao aivoka ho mpandresy no nanangananao aivoka ho mpandresy karaha mbola omenao tombonandro an-trany a jesosy a raha mbola omenao tombonandro an-trany dia hoentiko manao ny asanao ane zany eo entiko manao ny asanao ane izany raha mbola omenao vatana afaka hiasa raha mbola omenao vatana afaka hiasa azakazaka ho anao mihoatra molasa iazakazaka ho anao mihoatra no ny lasa tao anaty aizipito tao anaty aizipito ny teninao manao hoe areheto ny jiro areheto ny jiro azavao ny aizimbe areheto hita areheto hita zay matory aotifo tanterao teo vita tanterao teo vita afafazonivo tao anaty aizipito tao anaty aizipito ny teninao nanao hoe areheto ny jiro areheto ny jiro azavao ny aizimbe areheto hita areheto hita zay matory aotifo tanterao teo vita tanterao teo vita afafazonivo misaotra jesosy misaotra anao mbola nifidy anay raha tsika mangingina any ambany any zany hira izany a ohatsika rehetra zay efa nandray zavatra sa tao anatin'ny 0451 105 06 fijoroana vavambela irery any a no alefanao ato a asa mbola mangata-bavaka aloha fa na tsy mangataka azy ianao amin'ity androany ity a dia za mino fa Andriamanitra efa nanomana zavatra tsara ho anao dia alefaso ny fijoroana vavolombelona fa mety hovakitsika rehefa any amin'ny faraparan'ny fotoana any izany anaraka nyity raha ity tsika adi-panahany afafia dia iroso amin'izay ny ray aman-dreny pasteur Clarisse zay efa vombonina ao ambadibadika ao atolotra mpitiavana ho antsika rehetra ananantsika aim-panahy
misaotra an'Andriamanitra lehibe sika riavana ny amin'izay rehetra taridala ny fanahy nampitodika antsika ho an'ny fanatrehan'Andriamanitra ny fahatongavany ray aman-dreny lehibe ajaina dantarandrena tandro teo a mitaridalana sy ny tenin'Andriamanitra izay nomeny antsika ny fitarihana izay nataon'ny ray aman-dreny iraka pastera iary teo a nampibebaka ny fony saina ny fanahy isaorantsika an'Andriamanitra zany rehetrarehetra zany a ary mbola mangataka anao mba anana etaeta-polo sy faniriana fatratra indray rehefa mba nitodika tamin'Andriamanitra sika rehefa mba netolaka te-potry ny azy fijalian Jesosy tsika tao anatin'izay teny fampahirezana sy taridalana ary tolo-tsainy fanahy zay a dia mbola mba hivavaka koa an'ny firenentsika araka ny tenin'Andriamanitra hoe mivavao an'ny firenena ary efa miadana ny firenena misy anao dia mba hiadana koa ianao izy amintsika moa tsy maniry fiadanana eo anivon'izao tontolo izao fa misy taridalanaN'Andriamanitra ao misy torohevitra avy amin'ny tenin'Andriamanitra ao le tondro zotry ny fahitsiny tenin'Andriamanitra dia tsika aloha ny bebaka ho amin'ny tenantsika tena vita fihavanana tsara amin'ny Jesosy Kristy a vo afaka hibebaka ho an'ny firenena isika tsy lava taria fa tonona amin'ny anaran'i Jesosy Kristy lay toerana fafenoan'ny fahatsaran'Andriamanitra ho atsika rehetra tsy akanavaka manaraka an'izao onjam-peo a 5 teboka enina zao a ny fiadanan'Andriamanitra mihoatra noho ny fahalalana rehetra ho amintsika anie ny fafenoan'ny hery sy ny fanahy ho amintsika anie ny fitahim-pana magaga rehetra ho amintsika anie ny faherezana avy amin'ny fanahy masina araka izay fanampitodiana antsika teo a dia mbola betsaka ireo namana izay fandimbeto a fantaontsika tompoko hivavaka vavaka sika Jehova tompony maro Andriamanitra masina sy marina ao amin'ny fitoerana avo sy manerinerina mbola manandratra sy manome voninahitra anao izay mankasitraka sy mankalaza anao fa tsy misy azo ampitaina aminao ianao le izy atra izay ka ho mandraka izay terain'ny lela rehetra iakofan'ny lela rehetra ary tena ray miasa mandray an-tanana anay ray mihevitra anay ianao ary ny fihevitra ao Andriamanitra dia mahatonga fiadanana zany tokoa ny hevitra ao Andriamanitra dia ny anome fiainana fiadanana ao anay nisaotra indrindra ray le ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy tomponay sy mpanjakanay saotra anao izay Jesosy malala ny amin'izay rehetra tampany voalohany tamin'ny tapany marain'iny ary amin'izao tolakandro amin'ny ray mahery zao a dia mba hitodika kosa ho an'ny firenenay izay saotra anao izay ny amin'ny zavatra rehetra izay fa ny famatoranay taminao teo ny ombonanay fiainana taminao teo Jesosy malala satria raha tsy mimpompenana aminao izay dia tsy mahay manao na inona ary tsy mahay efa na inona ka zay rehetra taridalany fanahy zay rehetra teny fampaherezana nampombainao anao nampombainao tamin'ny alalan'ny mpanomponao anay teo ifamatorana aminao iraisanay aina aminao Jesosy Kristy zany rehetrarehetra zany a mba hafanay mazo hery hivavaka sy fona ho amin'izao firenena izao melohan'ny fampibebahana nefa Jesosy a dia misy tenin'Andriamanitra tsotra sady fohy mba hafantaranay tokoa hoe inona ny antony bebahanay ny amin'izany heloko ny firenena izany fantatra fa nanotany razanay ary zay kio nafantatrany zany tsy ety tsony izy ary zay no mivesatra ny helony nanotany tenanay nanotany ray aman-dreninay nanotany razanay ary mila miaiky sy mibebaka ny heloko ny ray aman-dreny sy ny razambe sy ny nataonay izay a mba ho famahana an'izao firenena izao fa noho ny amin'ny falotona izay nataonay noho ny fiavetavetana sy zay raha tsy fady indrindra nataonay teto an'ity firenena ity ny mahatonga ny satana nanana fahefana amiravira ny firenenay noho ny falotony mponina teto amin'izao tontolo izao no mahatonga ny tany apakatra ny fitarainany eo anatrehan'Andriamanitra ka ary mahatonga ny bozaka manatra isaona sy alahelo ka apakatra ny fitaraina eo anatrehan'Andriamanitra izay mpanompo efa natsonao tamin'ny anaranao no asainao mitodika mitondra fibebahana ho fanafana an'izao firenena izao tahaka ny Abrahama zay ny fonao an'i Sodoma sy Gomora nanaiky ny fifonany ianao nanaiky ny fandadiladiany tongotra matanana zay nataony teo anatrehanao ianao tendre tokoa Jesosy zay a any mpanomponao marobe zay mitoka mbavaka manaraka an'izao fotoana fifadian-kanina zao a mba tena hifona tokoa zay mba handadilady tongotra matanina eo anatrehanao
anetry teny ambany tanana herinao mba isehoan'ny voninahitra ao a sy ny famirapiratany fanebiazanao manandratra an'izao firenena izao hiala an'izao fakifakipahotana mandreraka ny ain'ny olona zao a ary mampahory ny olona maro satria misy mijaly any Jesosy tena maro mijaly hitanao na dia ny fiparitany valana retina azy ary hitanao na dia ny fanitrana tena hoe mitombo sy mitady avosa eto amin'ny firenenay misy nefa tsy manako hoanina misy nefa mivarim-pananana hitanao daholo izany ka raha mbara ny teninao dia ny teninao araka ny teneo ny tany sy ny lanitra ho levina fa ny teniko tsamba ho levina dia tena mitenena fanahy masino ambarin'ny teninao fa tsy anareno miteny fa ny fanahana rainareno miteny eo anatinareo dia tena mitenena fanahy masina fa fantsipitenenana ihany ary oka tsy sovoambara fa tsy ny sitraponao ary dia miasasy misy eo amin'ny keletenao mba fahatarana ny lalana marina dia ny lalana marina zay akasitranao mba isika fa ny varavara-piainanay ary mba isika fa ny varavara-pamonjeny eo ny lohanay mba hanananay fiainana be deabe araka ny teny zahavy any meana re fiainana be deabe tsy sitraka ao aneny anameloka anay ary tsy sitraka ao ny ampahory anay fa ny anome fiainana a Jesosy ny ampitoetra le fiadanana zay ny tenenina hoe fiadanako no meko anareo fiadanako no avelako anareo fa misy fakifakipahotana mbola tianao ahilika tianao fongorona tianao fafana tianao ho levoniny ao amin'ny fiainanay mba hafan'le fiadanana maro toerana mitombo sy mihavosa taka ny rainy rano tondraka eo an'ny fiainanay dia mitenena Jesosy sy malala araka ny fombanao fa mitafika atao satana kosa tian'elingelona tsy andrenesanay ny feonao tianao kitabo tia mbola amingampingana anay tianao velam-pandrika araka ny teninao hoe ny fedina rehetra zay voafolona amelezana reo dia tsy ambinina ary ny lela rehetra zay miady aminareo dia orisena lahatra ka na ina paikady ny satana manao velam-pandrika mamingampingana misotasota sy manao akaso amin'izao onjapeo amin'ny zavatra rehetra eto amin'ity ampiasainao amin'izao onjapeo zao dia afantatra isifezinay amin'ny ranao zany ary le voninay amin'ny afimasinao tsy anakery amin'ny tontolo penana sy ny tontolo mpananay fa dorana tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy mifanaratsy rehetra sy ny fanamaloto rehetra ny asany maizina sy ny fahefany satana oka izany olo devina kilafy rehetra taka amin'ny fitsaka mibozaka maniafy midedadeda kilafy rehetra taka amin'ny fandevonany afon'le taka amin'ny fandevonan'le lafo milolo kilafy rehetra taka ny afy mandoro ny tendrom-bohitra sy mandoro ny ala okolo devina fanamaloto rehetra na fanaratsy ny satanika nany antikristy fanankalan'olo zazavavin-drano menarana ela dorana may levina fa tsy manafitafika tsy manelingelona intsony ny zanak'Andriamanitra rehetrarehetra manerana an'izao tontolo zao fa levina any amin'ny firehetra afa mandrakizay ny fombanao manokana tompo efa nanatrika tamin'ny kely teto ianao ary mbola natrika amin'ny kely eto indray mba isehoany voninahitra ao ary mba ho fantatry ny olona ny marina fa tsy ho totofa ny satana ny fahalalana ny fahamarinana fa apohitrana marina mba ho fantatry ny olona ny marina dia ny marina manafaka azy tsy andevo dia miasa ary misy eo amin'ny kely ianao ary mamale avy any lapany voninahitra ao dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy no anaovanay ny vavaka sotra Jesosy sotra fanahy masino amen. hiditra ao anatin'ny fampianarana avy hatransika ray aman-dreny ny momba ny hoe fanompontsampin'ny firenena dia izay zany ohatrany hoe somary mifanentana ohatran'le mifandarany ireny no ataontsika sendra gaga satria fampianarana dia misy manko ny tsy maharaka rehefa ny tokantrano dia manolotra ty aminay hoe tsy araka ilay ohatrohatr' izao dia izay manentana eny antsefatsefany eny ohatran'ireny nanao fandaharandreny antsika ray aman-dreny pasteur Clarisse no mitarika izany alefa zao avy hatrany ary mandray taratasy stylo antsika ny tokantrano satria misy zavatra hosoratana be da be izy ity dia mandray taratasy stylo antsika asiko fekira kely aloha dia maka an'izay taratasy stylo zay tsika rehetra ny tokantrano any. ny fotoana tahaka an'izao fa fotoana goavana na lehibe afahanao mandinika ihany koa izay tokony tena mbola hoe hibebahanao ny amin'ny fiainanao satria
betsaka ny zavatra mamatopatotra atsika reny karazana fanompoatsampo maro samihafa ireny dia anomboka ho fantatra amin'izay hoe ayvy misy zava-miafina tahaka an'izao mbadika ny zavatra ohatran'izao dia ao anatin'izay mba ahafahantsika tsiraray avy mibebaka ny amin'izany fahotana zay mety hoe nataontsika na nataon'ny razantsika ihany koa aza tsy hoe nataontsika ihany fa nataon'ny razantsika ihany koa ao anatin'izay. Sotra tompoko ndeha jerevantsika ny tenin'Andriamanitra amin'ny boky ny Genesisy toko fahaenina. Genesisy toko fahaenina dia atomboka atsika eo amin'ny andininy fahadimy dia atsahatra atsika eo amin'ny andininy fahaenina amby folo dia hitantsika indray ny anohizana azy amin'ny andininy fahafito. Rehefa hita dia rahantsika mamaky amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompon'ny teny. Ary hitan'i Jehova fa be ny faratsian'ny olona tambonin'ny tany ka izay fisainana rehetra avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritry ny andro. Ary Jehova nanenina no nanaovan'ny olona tambonin'ny tany ka nalahelo ny fony. Dia hoy Jehova, arikako tsisy ambonin'ny tany ny olona izay noforoniko hatramin'ny olona ka hatramin'ny biby fiompy sy ny biby mandadina mikisaka mba mivory manidina. Fa manenina aho no nanaovako azy. Fanoa kosa nahita fity teo mason'i Jehova. Ary izao ny tantaran'ny Noa dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny teo amin'ny olona niara-belona taminy eny niara nandeha tamin'Andriamanitra Noa. Ary Noa niteraka zanaka 3 mirahalahy dia Semasiama ary Jafata. Ary simba ny tany teo anatrehan'Andriamanitra sady eni-doza dia hitan'Andriamanitra ny tany ka indro efa simba izy. Fa ny nofo rehetra samy efa nanimba ny lalany avy tambonin'ny tany. Dia hoy Andriamanitra tamin'ny Noa, ny faran'ny nofo rehetra efa mbeto anatrehako satria efa eni-doza ny tany noho ny amin'ny olona. Ka indro efa nringa anazy mba amin'ny tany aho, ko manaova sambo fiara ho anao amin'ny azo gofera. Ary asianao efitrefitra ny sambo fiara ka ho petanao dity ao anatiny seho ivelana izy ary toy izao no anaovanao azy aky 300 ny lavan'ny sambo fiara, aky 50 ny sakany ary aky 30 ny ahavony. Hatreo aloha no ataontsika. Ray masino manamasinanay amin'ny fahamarinana tenao ny fahamarinana. Amen. Ry hava malala rehetra ho amin'ny tompo hitantsika tsara izay tenin'Andriamanitra zay. Raha eo amin'ilay le Genesisy toko fahaenina dia ny andininy fahadimy teo hitan'i Jehova ozy fa be ny faratsian'ny olona tambonin'ny tany ka izay fisainana rehetra avy amin'ny fony dia ratsy ihany mandritry ny andro. Samy mahatsapa angampysika ry havana fa voaviravira loatra ny tany eto anivon'izao fiainana izao. Tena rafesi-pahotana ny tany eto anivon'izao fiainana izao. Manenika ny fijangajangana, na fijangajangana ra-panahy io, na fijangajangana ra-nofo io ary dia tena tsarona mihitsy fa misy tenin'Andriamanitra mihitsy hoe ny tankany tany Sodoma sy Gomora dia ny tany mihitsy nampakatra ny fitarainany teo anatrehan'Andriamanitra rehefa eni-doza ny tany. Ary na dia ny bozaka manahatra aza dia malahelo sy misento noho ny amin'izay rehetra fantotonany amin'izany tany izany. Dia izao rehefa hitan'i Jehova fa tena hoe maloto, tena hoe mitaraina hatramin'ny tany hatramin'ny bozaka manahatra misaona noho ny amin'izay rehetra favetavetana nataon'ny zanak'olombelona izay tena nampatofoka ny vavoron'Andriamanitra mihitsy. Tena fofona maimbo ary tena favetavetana teo mason'Andriamanitra indrindrindrindra fa ny fanompoatsampy ry havana izay fahadiny indrindra izay fanompoatsampy izay no etiketo dia ohatra n'inona zany karazana fanompoatsampy izay tena natofoka ny vavoron'Andriamanitra zany, izay tena favetavetana sy fahadiny indrindra, tena nampalahelo fanamasina satria tena fa ohatra ny maninana n'Andriamanitra, manao zinona n'Andriamanitra, tena ohatra ny hoe tena hidefiena mihitsy ny asan'Andriamanitra ry havana zany karazana fanompoatsampy zany. Dia izao nisariako ansainao saritsika ry havana. Noa ozy dia lehilahy marina sady tsy nisy tsiny
teo amin'ny olona ny arabela taminy eny ny arana andeha tamin'Andriamanitra no dia zasy ianao zay efa resy lahatra efa niezaka ambany bebaka zany no asain'Andriamanitra manamboatra fiainana miaraka amin'Andriamanitra manamboatra fiainana mba isiany fivampiainana vaovao ndray eto anivon'izao firenena izao zasy ianao zay efa mba tena hoe resy lahatra nanolo tena ho an' Jesosy zasy ianao efa mba niezaka mandala ny fahamarinana sy ny fahitsiny zasy ianao zay efa mba tsisy tanteraka amin'ny fahamarinana sy ny fahitsinitsika fa zay ny antony nanaovan'ny ray aman-dreny teo aloha to ara-dalana hibebantsika teny ifamatorana iombonana fiainana amin'i Jesosy Kristy vao afaka hivavaka ho an'ny firenena sika riavana ka zasy ianao nefa resy lahatra ny amin'ny tenin'Andriamanitra no takian'Andriamanitra tena hivavaka amin'ny alalan'izao vavaka fifadian-kanina zao raha ny olona tsy mino tsy mirarahany zany izy ary tsy fantany zany na dia teneny azy zasy ianao zay efa tena hoe resy lahatra ny amin'izany hoe finoana amin'i Jesosy Kristy ny amin'izany fahalalana ny fahamarinany tenin'Andriamanitra zany no asain'Andriamanitra manamboatra sampy fiara mba hisandratan'ny fanavotan'Andriamanitra ny eto anivon'izao firenena zao marina hoe ho an'izay rehetra tena resy lahatra ka tena mibebaka dia tahaka nenoahy ny tena lalana isandratany ho amin'ny fahatsarana isandratany ho amin'ny fahavelomana fa fahafatesana sy fandrianana kosa ho amin'izao tontolo zao za mino fa misafidy ny fiainana ianao amin'ny alalan'izao fibebahana zao mba isandratany fahasoavan'Andriamanitra sy ny famonjen'Andriamanitra an'izao firenena zao ka tsy hanamafo isika na ininkipy eo alohany zany hoe eloko nataontsika na nataon'ny ray aman-dreny na nataon'ny razambe fa tsisy afa miala amin'izany sika fa tsy mahafaly any devoly ankely havana ny bebantsika ny amin'izany eloko efa ela be zany raha jerevantsika ny filazantsara araka ny Matio toko 7:10 filazantsara araka ny Matio toko 7:10 dia ny 9:4 misy an'izao tenin'Andriamanitra zao amin'ny anaran'i Jesosy Kristy hoe dia tanteraka aminy faminaniana Isaia zay manao hoe andriamandraka riva ihany ianareo fa tsy hafantatra ary jery mandraka riva ihany ianareo fa tsy hahita fa efa adala ny fony zao olona izao ary efa lalidalovana ny sofiny ary efa nakipiny masiny fa andrao ahita ny masiny sy andreny sofiny ka alala ny fony dia hibebaka izy ka hasitrana azy ao jereo ane zany tenin'Andriamanitra zany fa raha ohatra sika ka miaino sy mankatao ny tenin'Andriamanitra tsy mikipy manoloana ny fahamarinany tenin'Andriamanitra mandreny sofintsika malala ny fotsika mibebaka isika dia hisitrana isika ary fantatry ny devoly tsara zany tenin'Andriamanitra zany fa raha mibebaka isika misy fanasitrananao misy fanafanao ary zany tanjona andraisantsika fanafana sy fanasitranana zany zany tsy zakany devoly totofa n'ilay eloko mampahotana nataon'ny razambe tany totofa n'ilay fakifakim-pahotana tokony hipotra tokony hibebahana dia avelany reny ho totitrany fa rehefa totitrany reny dia manjary tsy miseho ny tena fahasoavan'Andriamanitra ny fahatsaran'Andriamanitra ny voninahitr'Andriamanitra ka amin'ny androandroany tiliavana dia mino aho fa isan'izay malala ianao isan'izay tena hiratra ny masom-pananao isan'izay tena hita fanasitranana isan'izay tena hibebaka isika ka hita fanasitranana jerevantsika angehany amin'ilay bokin'ny Genesis toko 7 teo le fahenina tetizantsika eo amin'ny 7 Genesis toko 7 azafady dia ny 10 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompony teny tamin'ny andro 7 tamin'ny volana faharoa tamin'ny faheninjato taona ny ainano ahy tamin'izany andro zany dia nipotra ny loharano rehetra any amin'ny lalina lehibe ary nivony varavaran'ny lanitra dia nisy ranorana ny vatravatra tamin'ny tany ny 7 andro sy 7 alina jere tsara fa nipotra ozy ny loharano rehetra amin'ny lalina dia io ny tiako tetehina tiako hisarena ny saintsika hoe ndaotra andrahantsika le loharam-pahotana rehetra zay efa nitotofa ny satana tany zay eloko ny ray aman-dreny sy ny razambe nitotofa ny satana tsy hipotra hiampangana hamatorana hampahoriana hampijaliana hampahantrana
etraketrana andringanana isotasitana anaovana kasy ny fiainantsika sy ny firenetsika fantao zasenao teny trandraka n'izany loharano-pahotany zany zay fa naletiky ny devolotany mba hibebantsika amin'ty androandroany ity zay tenin'Andriamanitra tsotra sady foy izay netiko isarihana ny saina fa tsika malala fa ny ray aman-dreny amin'ny tenatsika azy tsika efa zokonjokony tahaka anay izao de tena ny aina be mihitsy tao anatin'ny fanompo-tsampy tao anatin'ny tsy fahalalana ny ray aman-drenitsika ny razam-betsika tsy afaka amin'izany sika satria ny tenin'Andriamanitra mihitsy de miteny hoe amalineloko ny ray amin'ny zanaka sy ny zafiafika hatramin'ny zafindoalika de tsy afaka amin'izany fahotana nataon'ny razam-be zany sika fa tena mila mibebaka tena mila miaiky eloka ny amin'izany sika de ndenga jerevantsika hoe ohatra fotsiny zao ny razam-be atsika raha voanorona ny tanana sy ny vohatra tao anatin'ny tsy fahalalana taloha tena orony tamin'ny alalan'ny fanompo-tsampy zany tanàna sy vohatra zany na orony tamin'ny fombafomba ny fanompo-tsampy ohatra hoe reny ady manodidina ny tanàny reny vatolahy vatovavy natsangana tamin'ny tanàny reny le fomba reny le tsangam-bato reny natao tamin'ny tanàna na tamin'ny tanàna sy ny vohatra de reny tena fanorenana teo ambany fahefany satana io ny tanàna tsika mihitsy zay ny nonena-tsika mihitsy nefa naorona teo ambany fahefany satana de tsy ny tanàna ihany fa na de hatramin'ny vavadidirana azy ozy Jesosy Kristy zany vavaanty raha izany idiran'ny olona sy vahanty azo de ahita hanina sady azo fiainana izy kanefa ny vavanty tamin'izany de naorony ray aman-dreny sy ny razam-be tsika taloha tamin'ny sampy ny teneniko teo hoe anisan'izany ohatra ny ady anisan'izany reny vato natsangany reny reny le hoe reny le tsangam-bato tsampy rehetrarehetra reny de reny le asy ny tendrim-bohitra 12 sy ny marobe fa mbola ho tany seineto moa fa mila mandray sitoloha fotsiny tsika de reny tena mila ibebahantsika reny le fanorenana ny tanàna sy ny vohatra tamin'ny alalan'ny fanompo-tsampy tamin'ny alalan'ny ady tamin'ny alalan'ny tsangam-bato tamin'ny alalan'ny sorona fantatsahn-dra na omby mazava loha io na ondralahy io na omby rano io na kolamena io miaraka ny joro rehetrarehetra ny etsony andreny hoe ny asin'ny tany ny asin'ny lanitra ny asin'ny razana ny asin'ny tendrim-pohitra 20 ny 420 fesinana 7 manjaka reny de tena reny zany ny fanorenana nanapaka ny tanàna sy ny vohatra de mahatonga fampitena sy faharavana sy fahantrana mampitsatoka ny ankizy vavy tsy ahitany anjara masoandra tsy afatsika miotra ho amin'ny fiainana fa voafefy ao anatin'ny ady ny zanak'Andriamanitra ny zanak'olombelona de iny ady iny tena fefina malavalany satana ny tanàna sy ny vohatra de mamefa atsika tsy ho tafahotra tsy ahita fivoarana ara-piainana ara-panahy zany isika tamin'ny alalan'izay fanorenana ny tanàna sy ny vohatra zay azavatykely ray aman-dreny ohatrany tiako tsindrinao kely hoe le dikan'le hoe inona marina moa zany ny dikan'le ady sy le zavatra nyresanao teo satria mety misy olona tsy mahazo tsara le ady moa zany ho azantsika le ady vory ho an'izay tsy malala le lavaka ohatrany mamefy tanàny reny izy rehefa eny ambany vohatra eny izy de tsara ohatrany hoe tiako tsindrina kely hoe mety tsy mipetraka amin'ireny tsony ianao tantananarivo fa ny razanao no nanao an'ireny de zay le hoe ibebana ohatrany tiako averinao tsara kely pasteur le hoe inona marina moa zany zao ny tena dikan'ireny hoe ady vory de nisy teo amin'le vavahady le lazainao rehetrarehetra teo de inona ny mifandraika an'izany amin'ny fiainantsika amin'ity ankehitriny ity eny tompoko ny ady zany de le hoe ady vory iny zany tena lavaka na mefena ny tanàna de iny nefany ohatrany hoe lavaka lehibe natao manodidina ny tanàna sy ny vohatra nonenana de iny talavaka ady vory manodidina ny tanàna sy ny vohatra honenana iny de ohatrany hoe famefeny satana ny olona mihitsy tsy ahita mazava tena mampiboka ny olona ao anatin'ny aizina ny vokatra zay zany hoe mampiboka ny olona ao anatin'ny aizina tsy ahita mazava raha zay angamba no azy andikana azy foy dina ny fitraikany amin'le fiainany ohatrotrany ahoana ny fitraikan'le fiaina le zavatra le izy am'izao fiainana zao am'izao taranaka zao lizy mila ibebahantsika mila ibebahantsika ny eloko ny razam-be satria ohatrany hoe voahiboka tao anatin'ny aizina de tsy mahita mazava de misy fanamepita zany misy fanamepita avany amin'ny razam-be atsika tany misy fanamepita avany amin'ny razam-be atsika tany
nampihiboka atsika ao anatin'izy na de efa manolo tena ho mpanompon'andriamanitra ary ngetsika de tsy tena mahita le tena vokatry ny fanahy tsy mahita le tena fiadanana tian'andriamanitra iavosa eo amin'ny fiainantsika satria mbola misy tarazo-pahotana mampihiboka ny karazana aizina eo an'ny fiainantsika zany a ny dikan'izay zany hoe ny zavatra namatotra ny razam-be antsika tany a de tadidio fa mbola misy fiampitana aty amin'ny taranaka fara-madimby zany zay de zay zany le fanaratsy mepita sady ozina nko zay eny tompoko toy zany ray aman-dreny satria manomboka mandray soratra manko ny olona de hitanareo koa ny vavahady ny tenin'andriamanitra Jesosy Kristy ny teny ezaho zany vavahady tena hibebahantsika mafy a fa tena ohatrany hoe nanao zinan'andriamanitra mihitsy ny ray aman-dreny sy ny razam-be tsika mihitsy tsika mihitsy fa ohatrany hoe ny vavahady ohatra tena hoe ohatrany hoe le vavahady ohatrany hoe le tsy maintsy teny kely ihany fa elana tsy ny tompoko a ohatrany hoe vondelaka asina amotana aviavy reny no natsangana natao vavahady de iny ny voan'ny olona sy deran'ny olona voafefy ny zavatra tahaka an'izany ohatrany hoe vondelaka nampifaninanana an' Jesosy Kristy ohatrany hoe ny asina nampifaninanana an' Jesosy Kristy nambolena mihitsy nambolena natao ohatrany hoe famatombohatra nambolena natao famato-tanàna de ohatrany hoe hidefiena an' Jesosy Kristy mihitsy nambolena natao famatom-bohatra nambolena natao famatona vavahady natao famatom-bavahady mihitsy ohatrany hoe fiarovana ny mpangalatra tsy tafiditra ao amin'ny tanàna ohatrany hoe fiarovana ny olon-dratsy tsy hananika ny tanàna de zay nataoko ohatrany hoe ohatrany hoe le devolo mihitsiny zany no mampianatra ny olona nanolo-tsaindrisy ny olona hifaninana an' Jesosy Kristy de eo tsika ny tiako tenenina intaotsika tsy ampakay ny efipetsin'ny satany raha namotana sy ny aviavy raha ny voandelaka sy ny karazany takan'izany na ny vato lahatsangana vetsy sy avetsy a tsy havita resy ny herin'andriamanitra mihitsy fa noho ny famitany de volony sainy razam-be atsika de voafitaka sika riavana de manjary mahatonga ohatrany hoe zavatra faharavana fampitena zay moa ny tena vokany ny fahasimbana any amin'ny Romanina toko 7:15 a de misy an'izao tenin'andriamanitra zao hoe fafony tao amin'ny nofo isika de ny filan'ny ota zay ny hoe tseny lalàna no ny asa tao momba ny tenantsika vokatra ho amin'ny fahafatesana zany hoe ny vokatry ny fanompoatsampy rehetra na natao famato tanàna io nataona famatona vavahady io de ny fahafatesana ny fikariny a faharavana sy fampitena ny setriny zay zany anisan'ny zavatra anakiraiky io a tokony hibebahantsika eny tompoko manararoatra moa ray aman-dreny amin'ny fotoana fahatongavanao eto a toy izao zay tena ariana lehibe tokoa ny fahafantarana an'izany raha amin'ny tanà raha mijery ny tanàna malagasy tsika zay tena mifandraika tokoa amin'ny firenetsika de ny ankabeazan'ny tanàna tany aloha tany de ao ny hodidina adivory a fa ao koa ny tanàna malagasy a zay tena hodidinina ilay tamboho gasy reny nefa tao anatin'ny fanorenana n'ilay tamboho gasy a de nisy koa ny fombafomba zay ninona nisy koa fombafomba zay nifamatotra ary mandraka ankehitriny ary a de maro ny olona sarotiny amin'ny tanànany a ka tsy mamela mihitsy izy a horavana ireny tamboho malagasy reny a inona ny mety hevitra reny ray aman-dreny a ao anatin'izany eny tompoko efa somarina zavakite kely ihany moa hoe tena fefy ataon'ny satana tena vala amariparitany satana ny olona apiboka ny olona ao anatin'ny tsy fahalalana zay manko le tenin'andriamanitra atao amin'ny filazantsaraka matity hoe efa adala ny fony ty fireneny ty mandre ihany izy fa tsy mahafantatra ary mahita izy fa tsy mahalala efa lalo-dalovana ny sofiny efa nakipony fandrao izy ozy izy a de hiratra ny masiny ary hiratra ny masiny de andreny sofiny ka hibebaka izy de asitra anazy a de ho an'izay rehetra mahatsiaro tena ka tonga saina de tsy misy afa-tsy ny fibebana sy ny fekekelyko are za tsaroko fa ohatrany atsingery ny fanahy eto le fomba fiteniko rehefa mitoro teny ohatran'izao mpiandry a de za mihitsy miteny hoe azany Jesosy Kristy zany tsy hita maso zany tsy mahasitrana zany ny dokotera ny dadarabe ihany ny mahasitrana fa rehefa tena hitako ny lalana marina de tena famitahany satana amin'ny famitahany satana ny olona
ary fanampakany amin'ny efipetsin'ny olona zay ny mamatotra ny olona zany am'ireny tsy fanekena ny andravana anyreny fanorenana natao ty ambany fahefany satana reny tena hoe fanampakany satana ny efipe tena satana manambaka mihitsy amin'ny alalany efipetsiny tsy mahafaly any satana misy de fatoran'le devolony sainy fa zay le teo hoe noaza lehilahy mahitsy sady marina ka nasain'andriamanitra nanamboatra samby fiara de zasy anao zay fa malala no mibebaka mifona ao am'izany de miasa tsy kelikely jesosy ny am'fanaparitana ny fanafana ho an'ny olona rehetra zay ve mahavaly azy ve le izy tompoko otra tompoko mirositsika pasteur Clarisse efa mazavazava ngamba zay de ny zavatra tiako tenenina rehefa manapaka oziny tsika le ray aman-dreny lehibe le ray aman-dreny lehibe zay nanorona andreny le hoe niasy ny telopolotra rombe folo ny efatrambiroapolo ambizato fesinana ny vala amby telopolo ambizato matsaka tamin'iny tanàna sy vohatra iny ny atao hoe matoany egyptianina matoany egyptianina mila tapahana zany zay matoany egyptianina tiako azavaina kely tsindrina zany zay natao matoany egyptianina de zao olona izy io ohatra hoe any amin'ny foko firenena ohatra hoe foko tany anankiray de nisy ray aman-dreny lehibe anankiray nendohan'io foko tany io de io matoany egyptianina io sady bebana ny fanompotsapiny ny bebana koa le fanaratsy mepita ohatra hoe prere izy de ibeba de zay mahatonga le ohatrany hoe mibebaka ihany tsika ohatra hoe mibebaka ny afreriana nefa tsy afaka fa le matoany egyptianina mihitsy ny misy fana mirere na misy fana tena ohatrany hoe misoloky na misy fana ratsy tena tsy haiko hoe vetaveta mijangajanga ohatra de manjary ohatrany hoe tena mba mibebaka ihany le taranaka faramandimby fa tsy afaka le karazam-pahotana fa ohatrany tena manaraka manjozo eny ihany de ndraindray mbola voasangizitra ihany ka zay le fana ratsy mepita avy am'le matoany egyptianina zay sy ny fanompotsampy zay narovany fanorenany tanàna sy ny vohatra zany de sady bebana ny tampana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ny matoany Egypta moa le voalaza teo misy mandefa SMS manko ty aminay fa tena manaraka tsoratra de zay ny mahatonga anay somary ohatrany manapatapaka misy ihany koa ny mametraka fanontaniana hoe ireny fanandrona ireny ve ny eloko ny razany reny ary mila ibebahantsika am'izao kaloha vakiko mihitsy ny ty bonjour pasteur Clarisse eloko ny firenena koa ve ny mijery andro isaka ny anao zava-dehibe eo amin'ny fiainana ohatra fotoana didipotra ny zanaka tena tsy afamanoatra ny zanako eo anatrehan'ny fianakaviam-badiny momba io fanandrona io mba mangataka valiny azafady tena eloko io fa mbola hiditrano mankotsika fa asesika kely misy vetivety fotsiny alohany efa mbola hiditranotsika zay aloha zany ny fanorenana ny tanàna de zao koa am'tokantrano anankiray mitran'izay angambe ny tsiraray zany samy nanao fanompotsampy ary ny olona taloha saiky nanompo sampy daholo mihitsy ny akabeazany tena saiky nanompo sampy daholo ny akabeazan'ny olona taloha fa teoriana moa zany efa hita hoe misaotra an'Andriamanitra lehibe me miparitaka ny asa mpifoazana de miena zany ny asan'ny fanompotsampy fa raha norona trano ohatra de lasa aloha makatononandro maka andro any amin'ny mpanandro sy ny piskity mijery andro anaovana fanorena trano de le fanorena trano io na de tranony razambe anao aza ka naorina tamin'ny sampy ka ianao ny mahatsiary tena fa tsy araka ny sitrapon'Andriamanitra zany ary efa nanolo tena ho an' Jesosy Kristy anao mitady fanafana sy famonjena de mila mibebaka sy miakeliko an'izany ary mila manapaka an'izany hoe ozy ny fanompotsampy nanorenana ny trano zany zay le fanorenana ny trano ny fanompotsampy nanaovana fanorenana ny trano zany sady bebana iny ny tapahana de rehefa neny atao anatin'ny tokantrano tao koa de zao tam'izany de tena miazakazaka mihitsy ny olona makasaina any am'mpanandro sy ny piskidy miazakazaka makasaina makasaina any de rehefa mizatra atao de any makasaina ohatra hoe anao fanambadiny de lasa aloha manontany andro any ny am'tonandro anorenana ny fanambadiny de fa zany zao efa fanompotsampy daholo zany tokony ho tanysaitsika ny fanorenana ny fanambadiny na ny fanorenana ny fanambadiny raha zambe tsika de ndao hibebahantsika de ny fanambadiny zay fa naorony teo mba tamin'ny alalan'ny fanompotsampy de reny mahatonga fahasimbana faharavana de tao koa rehefa tao anatin'ny tokantrano de rehefa marary
de miazakazaka makany any mitady fanasitranana de miazakazaka mandeha makany andrem-panandro sy piskidy reny a mitsabo teny de ozy izy ny tenin'Andriamanitra ao amin'ny obolana toko 5:24 neliko ny ratsy fanahy de mahazo ny tenany ihany ary ny kofeny fahotany ny tanana azy de rehefa nandeha ianao zany nakany amin'ny piskidy a mitsabo teny de niny ianao a fa mety heverinao na vita famonjena mavita fanasitranana izy de ianao vao nandeha tany aloha ny akohoka tany de efa fantikana ny didin'Andriamanitra zay de mahatonga oziny faharoa koa de ianao zay nanaiky ny sainy zay natolony a de nihinana n'le zava-boahoziny ianao nisotro sy nihinana ianao de iny zao le poiziny mena rano no hoaninao de sady nanapoizy tena ianao na misavy tena tamin'ny alalan'ny poiziny mena rano zay no hoaninao a na no hoanin'ny razam-be anao de mikorina any anatin'ny nofo sy ny ra ary niaina tany anatin'ny ray sy ny reny zany a raha ny forona tao amboaka sika zany hoe le aina sy raha ary nofo ny foronantsika atao kibony neny nefa nisy mihitsy a ny sampo zany de manjary mepita le izy ny tenin'Andriamanitra raha tekoa miteny hoe amalineloko ny ray amin'ny zanaka sy ny zafiafy a hatramin'ny zafindohalika de reny fanompo-tsampo nanaovana fitsaboateny fanompo-tsampo nanaovana fanorenana fanambadiana fanompo-tsampo nanaovana soavanjaza nangalana toninandro nanaovana fasoavanjaza nakarano mahery de le makarano mahery de le rano mahery iny rano bazimba rano kalanoro rano jazavafindrano natondraka an'le fery de lasa mampahery anao amin'ny fijangajangana fotsiny iny fa tsy mampahery anao le famitahany satana zany tokony ho fantatsika atondraka amin'ny rano mahery nefa rano bazimba rano kalanoro rano jazavafindrano na mahatonga fanaratsy ny fanambady iny na mahatonga ny olona hery hijangajanga iny zay zany tokony ho fantatsika ny evipetsan'ny satana de afatsika tompo ya misy fanontaniana inkeo ty neny a matetika efa metraky ny ololeto izy ty misy ozy izy a izahay zao manana fasana satria nyresaka mpanandro ianao teo zay ozy izy manana fasam-bao zany hoe fasana voavita zany efa kristianina reo olona ireo fa atsekilany any fianakaviana rehetrarehetra mbola manompo sampy daholo de hoe hoalainay le razana atsy amin'ilay fasana ny rahany be sy ny maro tao zany ka ho afindranay ato amin'le fasam-bao a zay fasana tsy natao tamina mpanandro intsony a nanakana piskidy sy ny sisa fa tena hoe fasana naorona tamin'ny tsy haiko moa zay fomba nandrona azy fa vavaka angamba mety hoe nandronany azy fahotana ave ony zany meloka eo anatrehan'Andriamanitra ave raha toka maka an'le razana zay mety mampisy olana tsy amin'le fianakaviana satria fa nisy fotoana mantsy zay nanao fandarana tetina tadidika na ianao mihitsy niraisiko tamin'izay de hoe mikorotana le razan'le fianakavianao ato a de mampisy olana amin'le fianakaviana mba finosiny razanareo fa nareo nefa mivavaka ka maninona no ngaty fasanareo rery fa fasan'ny fianakaviana rehetra maninona tsy mba alaina le razanareo raha ohatra ka efa navita fasanareo de atovy any amin'ny inona ty izy any amin'ny fasana misy anareo any azo ataovy ony zay neny sa fanompo-tsampy ihany koa ny fakanan'ireo razan'ireo a de afindrany amin'ny fiangonana aiza fatompoko afindrany amin'ny fasana zay mety hoe vitan'ny fianakaviana eny tompoko ny tenin'Andriamanitra moa de miteny hoe ka ny fanahy de hiverina ho an'ny vovoka de reo zany hoe samy manana ny fandreseni-dahatra moa ny olona fa ny olona zany tsy azo terena ny olona koa tsy azo terena satria indraindray zahatra kely fotsiny de mampempotra ary mampivelon-dalana ny olona ka ny tenin'Andriamanitra de nyteny hoe fanahy de hiverina any amin'izay nanao azy a fa ny vovoka kosa de hiverina ho an'ny vovoka raha ny tena marina retolam-balo ny ray aman-dreny sy ny razam-be zay efa maty tany a de efa vovoka iny efa vovoka tsy misy atserovana azy intsony de zany zany raha nao fampianarana anareo eto hoe tsy eloko zany a fa tena ohatrany hoe tsy raha ohatra ka hoe tsy manao fombafompo rehefa ohatra hoe alaina mangingina fotsiny mety hoe azo atao zany kanefa tsy azo atao fampianarana zany tsy azo atao fampianarana zany fa ny tena tsara de mivavalo de angatao ny taridalany fanahy ny tena aloha zany tsy aloha za tsy teny hoe mety zany na tsy mety satria misy zavatra mora vorain'ny olona mantsy de eo mahasarotra nyty fampianarana amin'ny onjam-peo tahaka an'izao ty fa nisy fotoana moa efa ohatran'ny efa natsiaro an'izay ny fampianarana nataon'ny ray aman-dreny angamba izay tsy tadidiko hoe raha ohatra ka zay ny manana de afindra mangingina tsy misy fombafombo kanefa de tadio tsara fa rehefa mikasika amin'ny faty aloha de efa mampaloto zay misy mametraka fanontaniana ihany koa reto de ovakiko izy roa de aveo valiany pasteur miaraka
ireo azo voalaza voatantara tetsy aloha ve ozy izy a voalaza fa natao famatorana vavahady ve zany tompoko tsy azo ambolena ao an-tanàna na any anaty po intsony. De misy anankiray ty hoe ilay lamatoa ny Egyptiana ve tsy maintsy fantatra ny anaran'ilay tompo tanàna tamin'izany sa tapahana fotsiny hoe lamatoa ny Egyptiana sotra tompo. Ny tena marina ny voary rehetra dia an'Andriamanitra fa ny olona fotsiny nametraka azy ho Andriamanitra dia izay ny tsy mety. Le izy alaina dia apetraka ho Andriamanitra na famatim-bohitra na famaty-tanàna dia izay ny tsy mety. Fa raha ohatra ka hoe ny asina aloha za tena tsy resy lahatra ntsony amboly asina satria mpanompo sampy ny tena mampiasa ny BDP. Za koa nefa tsy mandidina manery fa za aloha tena tsy resy lahatra amboly asina ao an-trano ntsony satria tena fampiasan'ny mpanandro sy ny piskidy iny anaraka azo anankiray iny. Fa ohatra koa zany hoe ny ravim-boandelaka io zao nefa zavaboarin'Andriamanitra koa raha maniry eny moa ve voandelaka zatra maniry ho azy zany Andriamanitra ny mampaniry an'izany dia tena hoe mino fa tsy elo kokory hoe nandeha amboly voandelaka ohatra amin'ny sana ohatra an'izany fa hafa mihitsy manko le hoe nalaina natao famatim-bohitra sy famaty-tanàna dia izay ny tena sampy zany izay. Dia nefa koa ny asina zany tsy dia raha za manokana dia tsy resy lahatra ny amboly an'izany satria tena fampiasan'ny mpanompo sampy zany ny asiny. Indray andro ray aman-dreny zay moa amin'ny mahatobo fitazana marary anay dia maro ny karazana demoniaka mifandimby eo amin'izany tobo izany. Dia indray andro nisy demoniaka nentina tao amin'ny toby. Rehefa nentina tao amin'ny toby izy mifandraika amin'ilay hoe hasina sy ny sisa teo fa izy indray tsy hasina. Dia izao ny zavatra manjoan'io vehivavy io tsy matory mihitsy amin'ny alina olona salama tsara zao. Tena olona hoe normal efa lehibe manambady aman-janaka efa mananjafy kely fa indray andro izy andeha hanao raharaha teny an-tanàna no nisy aloka nanenjika tsy misy mahita anazy ary nanomboka teo izy dia nanomboka nanary lamba dia mahita aloka maintimainty foana izy amin'ny ila tarehany ankavia iny dia kopahany foana dia gaga ny olona dia malagasy ny gasy moa zany namba vohatra lasa aloha makary anampitaiza dia hoy ny pitaiza misy fanaratsy manenjika ianao dia nadidiny pitaiza teo izy dia rehefa natao fa nadiadina dia hoy ilay pitaiza vokatrilay vokatrilay vahona nambolena teo ambavadi-pasanareo dia nokitianareo satria efa tonga mpanompon'Andriamanitra zany le olona taty aoriana dia nongotany zareo ilay iny izy teo ilay vahona dia rehefa nongotany zareo ilay vahana dia izay zany filazan'ilay mpanandro hoe vokatry ny kitikitianareo dia enjehan'io hasiny razana sy ny masina io ianareo. Ino ary ny zavatra nitranga rehefa nataonay ny asa dia jerena nefa ny fakany mbola tao zany hoe nisy mpiandro efa ny asa zany taloha natongavany tao amin'ny toby fa tsy afaka hatramin'ny farany le izy. Dia rehefa novangin'ny tompo moa ny tena maray aman-dreny dia zao hoe mandehana makeny amin'ny fasana indray ary dia tsy maintsy ngotanay hatramin'ny farany mihitsy ilay fakany tsy nanao akanjo masina zahay ary mpiandro anankiroa ihany no nandeha nakeny fa tsy akory hoe somantsika misy diso fandraindray raha miteny an'izany ray aman-dreny miakatra fasana hoe nakany amin'ny fasana fa natao tamin'ny fotoana mangina tsy nisy olona mihitsiny ary ny tena navarinanay dia zao ndana hoy naniraka mpiandry mirahalahy dia ongoty amin'ny anaran'i Jesosy ary io ongoty amin'ny anaran'i Jesosy io. Rehefa nongotana tamin'ny anaran'i Jesosy no doranay ary dia nirarahana ny rano Jesosy rehefa avy eo naninona le ramatoa sitran'izy ary tena hoe marina tokoa fa misy fanahy mifamatotra ao anaty ireny zavatra amboleny ireny na dia endriky ny tanàna azy rehefa nametrahana finoana zany le izy dia lasa misy fiasan'ny fanaratsy ao anatiny. Sotra tompoko zay zany fa mazava be ngambo zay dia tsara indrindra raha fantatra ny anaran'ilay matoany Egyptianina. Tena tsara raha fantatra zany io matoany Egyptianina io fa anisan'ny zavatra manao blokazy be dia be eo amin'ny fiainan'ny mpanompon'Andriamanitra. Namankiny fananao zany dia nanao alim-bavaka zay dia rehefa nanao alim-bavaka zay tao am-piangonana dia zay ny famankiny fanahy tapaozy matoany Egyptianina dia ho anay manokana aloha dia niteneny hoe raha anina
matoa ny Egyptianina dia raha n'io ny Andohany zay nyrena ny tanàna sy ny vohitra teny amin'ny faritra nisy anay ary dia nanao an'ireny tsangam-bato reny nanao an'ireny fombafomba sorona fantatsahan-draha reny dia io le matoa ny Egyptianina nasain'i Jesosy ny tapahana raha sanatria tsy tadidy izy io raha aman-dreny dia ohatrany ahoana dia io rehefa tena mivavaka tsika manolo-tsaina ny fanahy ny tompoko dia be deaibe zany zay fanompo-tsampy dia teo aloha le tapaka angamba izy fa teo amin'ilay tanàna tsika teo amin'ilay tanàna le niteneniko hoe rehefa marary dia makany amin'ny piskidy rehefa andeha hanao fanambadiana dia makany amin'ny piskidy rehefa andeha hanao asoavan-jaza dia makany amin'ny piskidy rehefa andeha hitady vola aman-karena dia manao famatokarena makany amin'ny piskidy dia ohatrany hoe hivaritra dia asainy mitondra ody dia fafazana n'iny ody dia hitady-dio zao teny zao makafandritam-baritra fa raha ohatra hoe tiany raha sanatra hoe tiany etam-baritra ao dia mifafazana ody io efa namamamisavy ianao na nisy ody tamin'ny zavatra namitinao io efa namamifamisaviny zany satria nolotonao tamin'ny sampy ny zavatra namidinao nefa mety ho tafinin'ny olona iny mety ho an'ny olona iny dia nefa nolotonao tamin'le poiziny menarana zany le zavatra namidy reny zany mily bebana ary zay mahatonga an'ilay olona ohatrany hoe indraindray lasa mamisavy dia ndraiky ohatrany hoe tsy manambady dia lasa makany amin'ny piskidy hitady vady dia reny le mahatonga le ohatrany hoe ody le ohatrany hoe ody fity fandeha metsaina dia iny mahatonga ny olona ho lasa mpamosavy ary mahatonga ny devoly maifanambady iny zany le enao makaody any an-dadarabe iny mahatonga le fanaratsy ny fanambady sy le mandraindray mampivoakala izy io zay le fanamanambady dia le devoly mahatonga na lehilahy na vehivavy tratra n'le fanaratsy ny fanambady ohatra ny lehilahy ndraindray misy zavatra ohatrany hoe mitolona vehivavy tsy fantany ny vehivavy ndraindray misy olona mitolona azy takany matoto tsy fantany dia iny vokatry le ody ratsy iny zany azo eritreretina ve raha aman-dreny satria tsika moa zany zao hoe ity fibebahana ho an'ny firenena hoe mifona tamin'ny eloko ny razana zay mahatonga anao mitantarana zany rehetrarehetra zany satria ny razana rehetra tsy maintsy nanao an'izany misy koa nefa ny personnel be misy ny hoe tena tsy mahita vady mihitsy izy mivarotra izy dia matiantoka foana ary tena nanany olona trosa be azo eritreretina ve fa noho le ozina tany amin'ny razan'ireo mihitsy natonga an'le hoe trosa amin'ny alalan'ny varotra tsy mahita vady aty satria nanao ody fity raha nisy tableau mantsy ty tsy dia niampianatra kely tamin'ny tableau fa tsy azo fa tena misy zany fa ho azavaiko ny tena andro fa andrasa aloha ampianariko zany le totodi-pahotana ho ampianariko dia avy eo avetsika hibebaka ho an'ity tanàna sy voatra ity dia hitanareo zany le ohatrany hoe rehefa tamin'ny fanompo-tsampy tao amin'ny tanàna dia ny fafazana ny tranonenana ny fafazana ny tokotany ny fafazana ny tanimbary ny fafazana ny tany fambolena dia reny mahatonga ozina tsy mahavokatra any amin'ny tany fambolena na mahatonga ozina masozanina sy makizy fara mamparary lava le odina fafy tany amin'ny tanimbary sy ny san fambolena reny na tamin'ny trano zay mipetrahany razam-betsika ohatra ny hoe zavatra fifampirarina atao tamin'ny satana iny dia ozy izy ny devoly afafazon'ny tranonao ty dia ohatra ny tompoka sehan'ny devoly napetaka teo le rano tsampina fafy tamin'ny trano sy ny tanimbary sy ny an'iny dia mila bebana iny dia mila foanana iny zay zany amin'ny tanàna sy ny vohatra sa mbola zay zao efa azo lazaina hoe izy zao zay efa tsy maintsy fitipitinina ihany satria tanyrazana manko no resantsika dia tsika rehetra tsy maintsy manana tanyrazana dia efa nambaranao teo satria hibebaka tsika rehefa misy mizara roa le fibebahana angamba ny ray aman-dreny raha tsy diso zany hoe bebaka tsika ho an'le tanyrazana nisy an'ireny famato tanàna rehetrarehetra reny mba hahatonga ny olona tsy ho very aloha le hoe inona moa zany zao ny tokony hibebahanay resaka tanàna aloha zany hibebahantsika voalaza teo zany dia andefa hira faingo kely rahalanjato reveo fa ohatrany tiako averinao aloha le hoe le tendrombohitra roa ambin'ny folo sy ny satria misy mandefa message hoe tsy araka le tendrombohitra roa ambin'ny folo sy ny efatra amby valopolo amin'ny zato fanasina etsetraetsetra ny razambe antsika zany dia raha antsika mahita eto Madagasikara fa ny toerana avo rehetra dia ny vonjeny nananganany Andriamanin-kafa samy mahita an'izany tsika zay efa resy lahatra tendrombohitra avo rehetra dia nanaovany fanorenana nalainy ny vato nalainy ny hazo nananao fasananteny mihitsy izy nataony doany dia natsangany reny nataony mpanalàlana amin'Andriamanitra Zanahary kanefa Andriamanitra tsy anatrika ary tsy hainao ny reny mihitsy satria Jesosy Kristy ry ihany ny mpanalàlana
jesosy kristy rery ihany lalana sy fahamarinana ary fiainana de nefa nrazambe tsika taloha tany mihitsy a no nanao fanorenana teny amin'ny tendrombohitra avo teny amin'ny loasa misy vato be tsy metsika misy rano mandeha teny no nananganany a toerana ivavahana zay fivavahan'ny diso mihitsy loha teny anke tena fivavahan'ny diso sy famitany satana ny olona zany a de misy fanahy be dehibe izy reny fa ohatrany sarotra na ihany ny anonona azy eto hoe sarotra ihany ny anonona azy eto satria ty tena fampianarana onja amin'ny onja-peo ohatran'izao de eo zany le hoe 420 doany fisinana iny 420 doany fisinana iny a le isan'ny tendrombohitra ny sampy eto Madagasikara sa eto voatany aloha ngamba eto voatany tena izy ary le 430 manjaka le fanahy ratsy isan'le fanahy ratsy le fanahy mitrombana kokolampy re atsotson'ny olona hoe atsony ianao raha anina ary zay tokony bebatsika ohatra ny deny tsaroko de averiko misy amin'ireo fanahy ratsy re mihitsy miteny hoe na iza maditra na iza mirere zany mavita reny zany tena ohatrany hoe fanaovana zinona an'Andriamanitra misy fanahy ratsy fa tsy sarotra ho anany teny an'izany na iza mirere na iza mavita zany raha anina ohatr'izay de reny tena ohatrany hoe manao zinona an'Andriamanitra tsy enao no mavita ny fiainana fa Andriamanitra ihany de misy keo miteny hoe za mpandena za mpanamaitsy za ny mpamboly fa Andriamanitra rery ihany ny mpandena mpanamaitsy mpandatsaka ny orana mpanamboly reny le midefia an'Andriamanitra zany de tokony ho fantara ho an'ny olona zay nanompo sampy mahafantatra an'izany fa misy zavatra tsy azoko tononona zany eto misy fantaniana roa farany reto alohan'ny idirantsika amin'ny hirany tontonjato hoe raha ohatra ve ozy izy ka hanao zavatra ka mijery ny fiakaran'ny volana de manandro koa ve izany tompoko de fantaniana faharoa afaka azavainao ve ny fomba hanapahana ozina satria misy olona resy lahatra ny amin'izany ato ny ozina angamba ny reveo satria le ho an'ny tanàna fotsiny tsika reveo de ozina satria mifandresaka ozina ihany eny tompoko ohatrany tsy haiko hoe azoko valiana eto ve zany hoe raha ohatra hoe andravany asan'ny devoly de amin'ny fotoana ravavola fa raha ohatra anao fanorenana de amin'ny fotoana efa mivoaka azavao sotra tompoko amin'ilay fanontany satria mbola betsaka mantsy ny olona mijery volana vao manao zavatra ka ny volana man'Andriamanitra tsika zao ny volana de voarin'Andriamanitra Andriamanitra zany raha jerevantsika toka ohatra zao hoe Andriamanitra zao de miteny tamin'ny zanak'Israely amin'ny 440 volana Abiba no hinanana reny mofo tsy misy masirasira raha andravany asan'ny devoly de le ravavolana iny potena de iny mora ravana ny asan'ny devoly fa raha anao fanorenana ianao de amin'le miakabolana iny tsy eloko zany fa ianao mihitsy mijery volana hoe miakabolana na ravavolana amin'iny manao fananganan-javatra tsy manaraka any amin'le dadarabe zany fa tsy makany amin'ny dadarabe fa mijery volana fotsiny betsaka mantsy na manontany amin'ny sinana betsaka na ny fiangonana raha mbola manaraka calendrier linéaire miakatra makeria nina moa iry tsy haiko eny akato saiza moa le jerenan'izy ireny de manaraka mihitsy izy amin'ny volana ty ohatra zao mifanaraka amin'le volana biba sy ny sisa araka ny teneninao teo hoe 14 nisana de manaraka zay izy ngamba zay tsy fanompotsy misy an'ireny astrologue ireny tsy reny akory no resantsika eto fa zavatra lozika na fiainana fotsiny na calendrier de misy an'izay hoe eto izy mazava volana eto izy ohatrohatrao zao de afaka jerenao fotsiny fa aratsoratra masina zay araka volazany soa ny ray aman-dreny teo ona pasteur mba sao de hoe aingana loatra le izy fa mba le ravavolana sy miakabolana mba averina kely vetivety fotsiny hoe rehefa ravavolana ataovy zao de rehefa miakabolana tsy mampaninina zany tsy hoe finoana fanompotsisampy fa ara-baiboly nga misy ty atao fandarana manokana mihitsy amin'ny manaraka tena malitsika mantsy anatina Fifadian-kanina de ka sady le vavaka amin'ny firenena koa manko tsy vita fa nefa montso azafady nefa azafady indrindra aloha hipetraka azafady indrindra le hoe mijery volana raha ianao manokana no mijery volana de hitanao hoe amin'ny volana miakatra ianao zany hoe volana mitombo miakatra manorona zavatra de ohatrany hoe io hoe tonga avaraky ny finoana fa izy ange le fomba an'Andriamanitra mihitsy hitantsika zany ohatrany hoe Andriamanitra rehefa andeha ny zanak'Israely ala amin'ny tany Egypta de niteny mihitsy izy hoe Exodus toko 4:10 lasy kely aloha nasika jery tsy
tsy maninona fa ao anatin'ny fampianarantsika satria ny any andafy rehetrarehetra ihany ko a dia miaino an'izao fandarana zao ary tsy dia mahazo zany fampianarana zany a araka ny fitaraina ty dia ny teneniko fotsiny hoe mila fehintsika ihany ny fotoana satria ray aman-dreny dody koa avy any andafy hiditra eto a tsara mihitsy angamba ny fijeriko ty a hoe anaovantsika fampianarana manokana mihitsy mahakasika an'izay ohatra n'le fandarana ataontsika ireny satria raha hidirantsika eto daholo fanompoatsampy tsy ho laninao ny message tonga ato anatin'ity telefôny ity fa isy message foana vo tonga eo tsika nefa ao anatin'le fifantohana ao anatin'le vavaka ho an'ny firenena sy fibebahana ho an'ny firenena dia manjary lasa mamperikerika any hafa ary betsaka ihany keo nefa ny olona miditra avanty te antany an'ity zavatra ity fa aleo tena anaovantsika fotoana manokana mihitsy a dia anaovana fampianarana manokana ny hoe mahakasika n'ity resaka fanompoatsampy a sy ny an'ity fa angamba ny metsika andray aman-dreny ny anoizana azy foy dia fitinina ao anatin'ny anasy fa vetivety fotsiny le mijery volana zany a tsy eloka Andriamanitra mihitsy zany hoe le fomba an'Andriamanitra mihitsy no nalainy devoly Andriamanitra rehefa nitondra ny zanak'Israely ivoaka ny tany Egypta ny Exodus 12:14 Exodus 12:18 azafady Exodus 12:18 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy dia niteny hoe amin'ny andro fahaefatra ambin'ny folo amin'ny volana voalohany no ny ariva ny nanare mofo tsy misy masirasira ambara-parivan'ny andro fa raika amby roapolo amin'ny volana fahiraika amby roapolo amin'ny volana aftonany tsy isina masirasira ao an-tranonareo fa na iza omana zay misy masirasira dia fongorana tsy amin'ny fiangonan'Israely na vahina tompon-tany zany hoe na Andriamanitra zay nanao ny tany sy ny lanitra azy dia nanendry andro hoe amin'izao dia misy andro voatendrin'Andriamanitra zao dia lizy le fomba n'Andriamanitra mihitsy nalainy devoly tahaka le ohatrany hoe le fomba n'Andriamanitra netiny devoly nalaina tahaka dia somo fa eo Jesosy Kristy rehefa tsy antsika mijery volana ataovy amin'ny finoana fa Jesosy Kristy mitaridalana manolo-tsaina ny fanan'Andriamanitra na hijery volana tsika na tsy hijery volana rehefa eo ny fanatrehan'Andriamanitra ray zanaka fanahy masina misy ny fahasoavan'Andriamanitra tsy takatry ny saina fa iny moa tsetsatsetsy tsiaritra ihany hoe tsy eloka raha hoe ao anatin'ny rava-volana ianao no tena izy aloha ao anatin'ny rava-volana raha teana andravany zany hoe asan'ny devoly ohatrohatran'le niteneniny teo fa raha ohatra ka hoe te-hanangana zavatra ianao dia tsara mba ohatrany hoe amin'ny volana miarina makany amin'ny fahafenona no mba hoe hanangana ny zavatra tsara ihany zany manaraka calendrier linéaire ny tena marina tsy eloko akory zany fa ny tena zava-dehibe dia Jesosy Kristy izay ihany Jesosy Kristy ilay lohan'ny fanampahana le tompon'ny fanjakana tsy aza am-pirorona le manana ny fandresena mezinezina na resy ny fahafatesana sy ny fiainatsita izay ihany ny tena zava-dehibe dia tapaka moa zao le izy taiza azy zao anaraka hira angamba ny olontsika sitsika fankely anaraka hiritsika dia aorinan'izay ho hitantsika ihany ahoana ny fomba ahafahana manohy azy ndavaro arahantsika ty hirany hosana mojato fitiavany ty hoe mamelany eloko
Sotra tompoko aloha ngambany ataontsika zairana roa ny fitariana ny fibebahana dia aloha zany re sampy zay atao hoe azo lazainy hoe sampy tsotsotra ihany aloha reny tany sainareo le hoe fanorenana ny tanàna sy ny vohatra ny fanaovana famatotrano famatombohitra famatotanàna ny famafazana ody teny amin'ny sasy ny tanimbary sy ny vohatra honenana trany amin'ny fahatra dia ngamba nkambantsika koa le hoe fanaovana fanorenana fasana sy ny fanidipasana fa le fanidipasana ty koa dia zatra tena mamatotra mihitsy hoe rehefa misy maty dia manao fanidipasana dia nefa io no ngamba jerevantsika ny filazantsara araka ny maty hoe fa tena asan'ny devoly zay tena filazantsara araka ny maty io toko fa 7 dia ny andiny fa 7 dimapolo dia vakitsika fotsiny dia mazava amintsika azafady indrindra filazantsara ka maty io fa toko fa 7 dia ny andiny fa 7 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy ary noho ny ariva ny andro dia avy ny lehilahy manan-karena anankiray atomboka antsika amin'ny andiny fa 12 azafady 12 ary noho ny apitsiny ny andro fiomanana dia nivorona keo amin'ny Pilato loha ampisorona sy ny fariseo ka nanao hoe tompoko tsaronay fa iny mpamitaka fony izy mbola velona ka nanao hoe raha afaka telona dia hitsanganao koa sovy ambenana mafy ny fasana mandra-patonga ny andro fahatelo fandrao avy ny mpianany ka nangalatra azy dia ilaza amin'ny olona hoe efa natsangana tamin'ny maty izy ka dia ho ratsy ny fitaka farany noho ny voalohany hoy Pilato maka-piambina ka mandehana ary ataovy mafy araka izay hainareo ny fiambenana ary noho ny lasa izy dia nalatsa ny mpiambina hiampina mafy ny fasana rehefa natao ny tompo-kase ny vato ny fanidy fasana dia ohatrany hoe gardien ataontsika manidy ny ohatrany hoe manao fanidi-pasana manamafy nidi-pasana manidy nefa tsy asakana ny fahafatesana mihitsy zany fa vao maika aza tena hoe manidy an'le fasana mba tsisy alaintsony zay ny atao fanidi-pasana dia nefa ny reny tsy mahasakana ny fahafatesana fa vao maika azy reny arany tena mahatonga an'izina mafolaka andatiny reny aza mahatonga fahafatesana amin'ny sesisesy ao anatin'ny fiainam-pianakaviana reny fanidi-pasany reny dia mila hibebahantsika koa zany zay dia ngamba aloha ataontsika treo aloha dia andaontsika hibebaka ao ve le iraha hoe ry zaza-piodina mba miverina mety misy ve dia hibebaka tsika andohalika tsika ny amin'izay rehetrarehetra izay dia avetsika miditra indray mile hoe sorona sy le joro zay tena pakta mihitsiny io zany iraitsika tsy eo fa dia atao kapelanga mana sa ino ataontsika nira 700 ry zaza-piodina mba miverena atsony raha isika maly apotsy tereny indretra zay maiky fa ratsy maratsy any rafy ataontsika ary zany ny andininy voalohany faharofatelo dia hibebaka andohalika isika ry zaza-piodina mba miverena antso iny raha isika maly ampotsy terena indre toy zay miaiky fa ratsy maratra ny raha fisitrano izay sitrano e sitrano izay fasimba ny toetrana sitrano e sitrano izay fasimba ny toetrana indrisy nanotaka mendrikyo fanty sy verizay ny razanay dia nanompo-ny matikana rainay rayo jereo ka dia vonje ombao zanakao mbao zanakao zay
tanondrikiza mba ho zanakao zay mitanondrikiza sitraniko ny fiemorana reorisa nakoa tsy ampanjomboniko aminareonita vakoko izany irinay ore ao apona fara ianao mampionona ny olona fara ianao mampionona ny olona raha mandoalika mo fety voray ty fety voray agny vavakitsika tompoko samy andohalika tsika samy bebaka ho an'izao firenena zao fa zany ny vavetavetana sy fady indrindra natofoka ny vavorin'Andriamanitra ary tena fofona maimbo favetavetana nampalahelo an'Andriamanitra nampalahelo fanamasina satria tena sananao zinona mihitsy ny an'Andriamanitra tsika na ny razam-betsika ary tena hoe ny defi an'Andriamanitra ka natonga fampitena faravana teo amin'ny fiainantsika izany samy bebaka sika andohalika teny fona ny amin'izany fanompontsampy nataon'ny ray aman-dreny nataontsika nataon'ny razam-be antsika izany Jesosy tompo tsara indrindra mandohalika eto anatrenao zay ary mekoka tompo malala eto tonga masinao manao azafady eo anoloany fiandriananao marina sy masina eo anoloany fa mira-piratany voninahitra ao zay najanony olo masina ny an-danitra any sy ny anjelinao sy ny olo masina andro amanalina anao azafady indrindra eo anoloany fiandriananao fa nataon'Andriamanitra ho tompo sy mpamonjy anome fibebana sy famelan-keloka ao anay ianao ka dia manantona ny seza fiandriananao zay ary mekoka tompo malala eto tonga masinao tena ny fona fa na ny tenanay na ny ray aman-dreninay na ny razam-benay tena anao zay fa dindrindra teo anatrenao nanao zay tena nampalahelo ny fanamasinao hitanao sy tsy miafina aminao Jesosy fa na de ny vohitra honenana azy de naorona teo ambany fahefany Satana ka naorona tamin'ny alalan'ny fanompontsampy tamin'ny alalan'ireny adivory reny tamin'ny alalan'ireny tsangambato reny zay nanao fa nasorona fantanjahana na kolamena io na omby mazavaloha io na omby rano io nataon'ny razam-benay izany nanorenana ny tanàna sy ny vohitra nanaovany an'ireny joro reny zay netso ny asan'ny tany ny asan'ny lanitra ny asan'ny razana ny asan'ny telopolo be folo ny 420 amin'ny fesinana ny 830 manjaka teo ambany fahefany Satana mihitsy nanorenana ny taninay ny tanànanay zay tanin'ny razanay ka natonga faravana natonga fampiteny mamefy anay tsy afaka hivoatra ho amin'ny fiainana mamefy anay tsy ahita fandrosoana mahatonga anay tena hoe tsy tafita amin'ny fiainana ane zany fanorenana nataon'ny razam-benay ny tanàna sy ny vohatra zany reny mahatonga anay tsy tafita amin'ny fiainana Jesosy reny mahatonga anay tsy tafita amin'ny fianarana Jesosy reny mahatonga anay tsy hanana fivoarana na ara-panana ara-piainana dia ny fanorenana zay natao teo ambany fahefany Satana teny fonana sy bebana eto anatrenao zany mamindra fo mamelahany elokay tena ny fona re Jesosy lelaka ny fanadinao masina tompo mamelahany elokay ny eloko ny ray aman-dreninay ny razam-benay nanao an'izany fanorenana zany ary na dia ny vavahady azy ianao Jesosy Kristy ny vavahady nefa dia ino ty favetavetana azo Jesosy azo atao kitay azo atao tena hoe nataonao vary antsakanay nohatra ny de natsanganay ho fa matina vavahady ohatra nataonay fiarovana nefa azo ve dia aro anay azo maniry ve dia aro anay amin'izay rehetra lenay sy ataonay fa hifonanay aminao zany hifonanay aminao ny evipetsin'ny Satana na nabado ny sainay na nambankanay na nadotanay tao anatin'ny tsy fahalalana teny fonany eto anatrenao zany mamindra fo mamelahany elokay
ny amin'izay rehetra fanorenana nataon'ny razam-benay nataon'ilay matoany Egyptianina izay nitondra fampitena sy faravana teo amin'ny fiainanay ka niozan'ny fampotsampy nanorenana ny tanàna sy ny vohatra nataony matoany Egyptianina araka ny tanàna misy anay avy mahatonga faravana fampiterana tsy fioarana amin'ny fiainana sy tafita amin'ny fianarana sy tafasondrotra amin'ny farim-pananana sy ny farim-piainana dia afatotra isifezinay amin'ny rahanao zany ary tapatapana amin'ny rahanao Jesosy Kristy mba ho levina amin'ny afimasinao fianao Jehovah dia manao ny rivotra hiranao ary manao ny lehilahy fompanomponao zany ary manao ny lehilahy fompanomponao ianao ary manana ny afimasinao andolo sy andevina mba tsy famatim-pototra tsisy fifanohizam-piainana tsisy fifanohizam-pifandraisana aminay intsony ataonay divorce tanteraka amin'ny anaranao zany retany reny tanitra rehetra any amin'ny elo tsy hamatipatotra an'izao tenanay zao tsy hamatipatotra ny firenenay tsy hamatipatotra ny tenanay sy ny firenay sy ny taranaka faramandipinay tena mba vonjeo zay afaho zay Jesosy mamindra fo mamela hanelokay taoko Jesosy malala na de ny tanàna sy ny vohatra azy rehefa norona trano dia mitonatonana manao soronandro manao tonandro anaovana fanorenana trano ary na de ny trano azy dia ohatran'ny nambolena na orona teny amin'ireny tapakazo reny vakam-panafody rehetrarehetra reny teny fonana sy bebahana angatana fandrapo sy famelan-keloko aminao zany mamelana elokay fa reny eny matsivanim-banina anay reny masozana anay reny makizy faranay reny mampahantra anay reny tsy ahitanay fiainana Jesosy ary reny manao blokazy ny fiainanay ka dia fonana sy bebahana etanatrenao tompo reny fanorenana na nataonay na nataon'ny ray aman-drenay na ny razam-benay ny tanàna sy ny vohitra nenanay teny fonana andadiladiana tongotra matanana etanatrenao mamindra fo mamela hanelokay tena fao amin'izany ozy ny fanompontsampy nanaovana fanorenana tanàna sy ny vohatra zany zay ary tsy vita amin'izany Jesosy ary efa mipetraka tao an-trano raha vao misy mararina mampiaya dia mitonantonana makany amin'ny mpanandro sy ny piskidy any izay vao nandeha tany fotsiny zay dia efa fandikana ny didinao zany ary efa mandika ny didinao dia efa mahatonga ozina teo amin'ny fiainanay ary tena nakasaina tany zay nino an'izany zay tena ampiatra sy ninana ny sotro sy nandro ny tetitetena mihitsy azy na ny andrina na ny atoko na ny lela na ny ratsan-tanana na ny ratsan-tongotra na hatrany amin'ny kibo hatrany amin'ny tena ray manontolo tany ny tetitetena tamin'ireny ody ireny ny everina ho fiarovan-tena kanefa indrisy Jesosy malala fa tena eloko mahazo ny tenanay miasa fampitena sy faharavana zany eloko mahazo ny tena fanombana ny tempolin'Andriamanitra zany tena eloko mahazo ny tena mahatonga fahasimbana sy fahavoazana ho anay zany ka dia ifonana eto anatrenao ny fisotroana sy ny fihinanana andreny nanaovanay fitsaboan-tena nanaovanay fiarovan-tena teny fonana re Jesosy io lelaka ny faladino masin'izay mamindra fo mamela hanelokay tena mba vonjeo zay ho afaka amin'izany famatorana zany mba ho tapaka tarangana amin'ny anaranao Jesosy Kristy zany ho potipotika sy levina amin'ny afimasinao ho fongotra amin'ny fahefanao sy nerinao zany fanorenana ny tanàna sy ny vohatra zany na ny sadry-boninahany na ny fakany na ny tem-panjakany na ny fahefany dia afatotra isifezinay amin'ny rahanao ravaravana amin'ny anaranao mba ho levina amin'ny afimasinao mba ho fongotra tsy hamatipatotra an'izao taranaka faramandimby zao mba ho firenena vanina indray no atsanganao sy avozinao eto amin'izao tany firenena malagasy zao teny fonana aminao Jesosy nanaovana andreny famatom-bohitra sy famato-tanàna ireny tena gardien reny nataonao gardien reny dia mandovola amin'ireny zay dia reny mahatonga faharavana reny mahatonga fampitehana mifona re Jesosy malala tena lelaka ny faladino amin'ny masina mamindra fo mamela hanelokay fa nasisika teny amin'ny tatom-baravarany reny nasisika teny amin'ny tolam-baravarany reny natao tany amin'ny natao tany nanaovana famatom-bohatra reny nanaovana famato-pahatra reny nanaovana famato-tsara reny nanaovana kady teny amin'ny sa reny ifonana eto anatrenao zany teny fonana Jesosy fa reny no mahatonga anay tsy manana fahatambarana mahatonga anay ohatrany hoe manely ny azo ny am-pelantanana tena mandrava manimba ny farim-panay sy ny farim-piainay satria misitona ny fanananay reny fa efa mifanaiky tamin'ireny zay hoe reny ny gardien mahandra ny tolam-paravaranay eo dia reny manimba anay teny fonana zany le lafina ny faladinao masina mamindra fo
mamelahany eloko ay oka mba ilatsaka ny afomasinao oka mba tenao ilatsaka ny afomasinao antorisian'ny tevona andreny taka mifitsaka mibozaka many afo mitedadeda okila firehetra taka nkitaina mianala salavena reny fanompotsapy nanaovana famatom-bohitra nanaovana famato tanàna nanaovana famato paratra famato tsara eny teny fonana re Jesosy lelaka ny faladinao masina mamindra fo mamelahany eloko ay tena mba vonjeo zay Jesosy malala tena mba sasao amin'ny ranao ary le vony mariky ny fahotanay taonina fafy Jesosy tao zay rehetra nafafina tamin'ny trano na tamin'ny tenanay na sotrona na nandrona na nievoana nanaovana evoka na tamin'ny alalan'ny vainafo zany na tamin'ny alalan'ny safo zany tsy hainay tsony finna ny favetavitany tsy efa nataonay reny ane Jesosy ny mahatsetsina anay reny mahamaimbo ny sainay reny mahadondrina ny atodohanay mifona re Jesosy malala tena ny fona Jesosy lelaka ny faladinao masina mamindra fo mamelahany eloko ay ny amin'ny fanompotsapy rehetra zay nataonay zay fa vetavetana indrindra teo anatrenao nampalahelo sy nampiseton'ny fanamasinao tena ny fona tompo lelaka ny faladinao masina na ny sotrona na ny hoanina na ny nafafy na ny nandrona na ny nevoana na ny safona na nanaovanay fanalana farany lohany na nanaovanay fialana loza na nanaovanay famatopasana nanaovanay fanidipasana fanorenapasana nanaovana soavanjaza nanaovana fanorenana fanambadina nanaovana ohatrany hoe ndraindray rehefa mijaly ao tokantrano dia ohatra ny terizana ny fifankatiavan'ny mpivady na nanao fitedana atao fitedavambady zany nanaovana hotifitisy fandemetsaina teny fonana eto anatrenao zany mamindra fo mamelahany eloko ay tena mamelahany eloko zao firenena zao mamelahany eloko ay ny amin'ny favetavetana rehetra zay nataon'ny ray aman-dreninay nataon'ny razambenay nataon'ny ray aman-dreninay teny fonana sy bebahana ankatana fandraposy famelahany keloko aminao zany tena fona re Jesosy eo lelaka ny faladinao masina tena mba vonjeo zay tena misy olona mijaly aneto Jesosy efa midy ny fananana efa midy ny farim-pananana efa ho lafomba ny tanindrazana efa ho lafomba ny volisony sotra Jesosy fa tena misy mijaly eto fa noho ny amin'ny anaranao Jesosy Kristy ilay tsy tonga nameloka fa tonga hitady sy hamonjy ny vely dia miantranay mamelahany eloko ay tena mba vonjeo zay Jesosy tena lelaka ny faladinao masina mamindra fo mamelahany eloko ay ka ny ozy ny fanompotsapy rehetra zay nataon'ny ray nataon'ny ray aman-dreninay nataon'ny razambenay tamin'ny alalan'ny fanompotsapy ny akofana tamin'ireny tapaka azo na reny azo mpanjaka be amin'ny tany na ny azo mananjara na ny tsy totohana na ny tsy tsoraka na ny oka na ny mangina na ny mavalia na ny mafitera na ny mavozo na ny volatsangan'olona na ny lefinanatsangana na ny famakina fotra na ny sainana joro miaraka ny volatsangan'olona miaraka ny volatsavaky miaraka ny vakana reny vaka miarina ny feny manina ny tsy lendozany tsy ampandany tsy ampandrafiny tsoarana ny tsy totohana ny ray mavita ny tonga rivo velomiririreny velona rivo taona rehetrarehetra reny mahafaly maravo ny so manodidina ny tafita ny tody reny vakana karazana vakany reny karazana tapakazo ny betsimila na modimodiny ary andro ny fotsy avadika reny rehetrarehetra reny ny tsy lefo ny tsy malazo ny famelona ny fialatana tsy faona ny asina rehetrarehetra reny miaraka n'izay rehetra fombafomba na fanamina miakanjo mena jaka zany na manao sikina lambahoany zany na manao sampiatsoroka zany na manao sikina ambalany zany na manao felomeny zany manao felomaintsy na felofotsy misy saina misy famantarana rehetrarehetra reny manao joro manao sorona rehetrarehetra reny ka natatao teny am-polohanay nanaovana nanototra ny nanototra fiainaparatsiana teo amin'ny fiainanay dia tena ifonana sy bebahana andadina tongotra matany aneto anatrenao ary amparany amin'ny fomba ofisialy ho raitany reny danitra rehetra any amin'ny elo fa tapahanay amin'ny anaran'i Jesosy Kristy zany ho tapaka tarangana tsy misy fifanizam-pihavana tsy misy fifanizam-piainana intsony fa tapaka tarangana ny lolombakana rehetrarehetra tapaka tarangana ny lolokazo rehetrarehetra lolon-tany rehetrarehetra torana may tiasaitra ny afomasiny jiaby tevina toraka ny afomasiny jiaby meokotra fahefana Jesosy Kristy may kalanay may
amin'ny anara maherin'i Jesosy Kristy velatra manakely va Nazareta le nandraisana ny hery sy ny fahefana feno zay rehetra fanompo-tsampy rehetrarehetra na lafiny avaratra na lafiny atsimo na lafiny andrefa na lafiny atsinamina na lafiny avoana nanaovana fifampirarorana sy fifanekena tany foko-pireneny Satana dia ambarana ny fomba ofisialy famorodana ny fanjakany Satana androany tapaka ny te-panjakany Satana androany tapaka ny fahefana resy ny fiandriananareo sady voninahitra resy ny voninareo ny fakamangidy-nareo dia merotra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy kila firehetra takamana lasa lavena kila firehetra takamfadevona lela fomololo kila firehetra takafitsaka mibozaka magnidedededy any an-davakindelo ny fofinainy Jehova mandevina anareo ny fofinainy Jehova takan'ireny solofara mandolo sy mandevina fa mampaolo sy mampahatra anay anareo mampijany anay anareo mamitaka anay anareo na reny laza fa zay mavita zay mahery nefa mahavita mampijangajanga mampanala zaza mampahory mandidy sy mandroka nawa toroko any afimasin'ny Jehova any an-davakindelo leva kila firehetra fa tsy mila anareo intsony ny firenenay fa mahantra sy ory ary fa diranovana izay ny afamitana resy ny efipetra ataonareo tsy mila anaretson zay Satana rahan'i Jesosy zay ny rahan'i Jesosy mavidy anay ny rahan'i Jesosy zay nanaova ny fanekena teo ambony azy fijaliana mahavitra anay ny ainy zay nalatsa ny fanavotana anay fa ianareo Satana any an-davakinely fa tsy mila anaretson zay fa mila ny famonjenao zay Jesosy tena mamelana ely koa fa maro ny tsy voatanisanay sompitsompony ihany ny voatony molotray sompitsompony ihany ny voatadidy tsy voarankitra tsainay fa ny ankatahako aminao na ny voatanisa na ny tsy voatanisa dia hifonany ibebany ankatahana famindraposy famelan-keloko aminao mba ho tsapanay fa misy herin'ny rano Jesosy Kristy mitosaka eto le rano famelan-keloko a Jesosy malala te nitosaka hitondra fanafana famonjena sy fanadiovana ho anay mba tsarovo zay ary tsarovo tompony teninao hoe raha eo mamelany elony fa tsy fantany izay taony tsy fantany ange voavily tamin'ny sainy tisone izy voafitaka ane fa tsy fantany Jesosy fa tao anatin'ny tsy fahalalana nanaovana an'izany ka noho ny amin'ny anaranao Jesosy Kristy la hiavitra ho anay te mamelany elo koa ary ho noho ny fahatezeranao mba tsy andringanana anay fa amonjena sy anavotana anay tena vonjeo zay Jesosy io fa ho any amin'ny izakakaiza ao aminao misy ny fiainana ka ao aminao misy ny fanafana ary dia tonoina amin'ny anaranao Jesosy Kristy la hitoeran'ny fafenoan'ny fomba n'Andriamanitra rehetra ny fanafana ny famonjena ny varavaram-pamonjena misokatra ho an'izay rehetra tena mibebaka sy ny ankineliny teo anatrenao ho an'izay rehetra manketahita famonjena ho an'izay rehetra tianao ahita an'izany lalam-pahamarinana izany dia ianao ny asa mahery amin'ny fomba magaga amin'ny fiasanao matalanjona amin'ny fevitra izay tsy takatry ny saina amin'ny anaranao Jesosy Kristy le mahefa ny zavatra rehetra le naresy ny fahafatesana sy ny fiainatsita ary nitsangana tamin'ny kely tamin'ny boninahitra ka mipetraka kavan'Andriamanitra ray natao tompo sy mpamonjy hanome fiainana be dia be ho anay no anaovana izany vavaka izany misaotra Jesosy misaotra indrindra fa namasinao amen ambatra ny firenena izay manana ny Jehova ho Andriamanitra ary voalaza ny soratra masina fa tsy misy fiadanana ho an'ny ratsy fanahy fa raha ny bebaka ianao malagasy androany na dia ratsy fanahitsika dia amelany helokontsika Jehova atsiaro nindrafony izy ka ho tanteraka tokoa ny tenin'Andriamanitra hoe raha ny oloko izay nantsoina tamin'ny anarako no avy anetry tena ka hivavaka sy hitady ny tavako ary ala amin'ny ratsy fanaony dia hiaina ny an-danitra ao ka amelany helony ary anasitrana ny taniny ankehitriny dia mangataka antsika mba hanao ny hira hoe zanahary eo tahio ny tanindrazanay andao angatakatsika rehefa vita izay fibebahana voalohany izay dia mbola hitondra antsika ao anatin'ny fibebahana faharoa ihany ny ray aman-dreny rehefa avy eo fa ny firenena dia miatomboka amiko sy aminao zany zanako ka rehefa miadana ny firenena dia mandry fa izay itsika ponina ao aminy
ira 470 ao firanantsika protestanta zanahary eo tahiony tanindrazanay androsy lalandava andro fa izay ary amin'ny andininy faharoa dia misy an'izao teny izao hoe ireo mpitondra anay arovy lalandava koa ary anisany mampalahelo an'Andriamanitra koriavana ampitaina amintsika vetivety fa ny boky romanina toko faharoa 13 ny andininy voalohany dia misy an'izao tenin'Andriamanitra izao hoe aoka ny olona rehetra samy anaiky ny fahefana lehibe fa tsy misy fahefana afa-tsy izay avy amin'Andriamanitra fa izay misy dia voatendrin'Andriamanitra koa izay manohitra ny fahefana dia manohitra ny voatendrin'Andriamanitra ary izay manohitra dia azo fahamelohana tsy magaga zanako raha meloka ny firenentsika fa betsaka fa tsy vitsy amintsika ny manenjika ny fitondram-panjakana marina mety tsy mety arak'izay fijerinao azy angamba fa mba hivavaka mba hivavaka ao ampitondra ny fanjakana mba hivavaka ho an'izay rehetra manam-pahefana itsika kristiana mba tsy ao anisan'ilay mpimenimeny na mpametsiny fa mba anisan'ilay mpijoro eo amin'ny banga dia ho tany sambatra tokoa ity Madagasikara antsika ity zanahary eo tahiony tanindrazanay eny tompoko sationana fibebahana ihany iny fa tsika ny antrano any mba miezaka mandrakariva mitankariko ny amin'izay rehetra mety hoe karazam-pahotana nataon'ny ray aman-dreny nataon'ny razambe na nataontsika koa dia mitanisany reny atsipiriany sationana iny fa lizy tena tanisaina tsipiriany mihitsy dia reny zavatra rehetrarehetra reny matony tanisaina ny sationany an'ireny dia misy ankony sy asany eo amin'ny fiainazay nanao an'izany reny ka dia anjarantsika ny fibebahana faharoa dia izao le fifampirarana na fifanekena na fifanekena na pakta mihitsy angamba zay natao teny amin'ny satana tsy atao mamenatra fa aleo mpitsilitsika mihitsy hitana ohatra rehefa makeny amin'ny doany ohatra zao rehefa mandeha makeny amin'ny doany na makeny amin'ny fasana koa mangataka mekokeny amin'ny maty dia manao mitondra zavatra atao fanatitra ohatra hoe labizia rehetra ohatra hoe akondro tonga lafatra ohatra hoe bombo vola madinika tately siramamy
fotsimbary ndraindray manao fanatitra lambahoany ndraindray manao fanatitra lampatsasapahadimy ohatrohatran'izany zany a de reny fanaovantsika fanatitra reny a de fananganana altaran'ny satana de ozy izy ny tenin'andriamanitra amin'ny exodosy fa 4:telopolo exodosy fa 4:telopolo exodosy fa 4:telopolo de ny andininy fa 7:10 amin'ny anaran'i Jesosy Kristy manao hoe faravao ny altarany ary torotoroa ny tsangam-bato tsampiny a ary jinjao ny aserahany fa tsy koka ao anatr'izay andriamanitra hafa ianao fa Jehova de sary-piary ny anarany a satria andriamanitra sary-piary izy reny fanatitra nataontsika teny amin'ny valamenan'ny satana reny zany na resaka volo io na reny le fanaovana sorona fantatsahn-draha ohatra hoe tondrako lamena de ararakeo ny rano de ny ena nentina ody hoanina na rehefa tonga koa ohatra ny tononandro alamady na lakosy de mamonondralahy de ny rano le biby finoana alatsaka ny anatin'le sampy de iny ny sotrona diny ny safona diny ny afafy a de ny ena ny hoanina de anaovana ny fombafompany sy ny karazany a na ondry io a na koa io na gisa fotsy na gana fotsy na volontsilozy io rehefa mety olona mitsy ary ny sasany nanaovana sorona fantatsahan-draha de matetika tsinona tsy maintsy mitondra fanatitra de manao sorona de manao joro de eo am'izay le fanaovana joro ny joro ny tongotra ny velatra ny tanana ny sokatra ny vava de ny teny hoe ianareo ny asan'ny tany de hitatsika tsara ny andriamanitry ny tany a tena voafitaka ao atsika tsy manala ny andriamanitry ny tany lazay ny asan'ny tany de tsy izy rehefa reny vazimba kalanoro zazavavon-drano ny bibilava ny menarana reny andriamanitry ny razany reny de reny razambe reny olona efa lasa vovoka ve izy ara tsy afaka metsika eo de nefa reny matsotsoka de misy karazana razambe maro a reny le be de be le lazaka teo hoe 7:10 manjaka de ny asin'ny 7:20 reny le doanina tsangana rehetrarehetra manodidina ny tanàna sy ny vohatra reny le vazimba reny lafiny avaratra tsy matsinanana andrefa navony afovony reny le fokom-pirenen'ny satana miaraka an'ireny le fanahy trompa sy le hoe zanahary be de le hoe dady be de le any anao ry dady be de manao an'izao reny le fanahy trompa reny le fanaratsy ny satanika zay nanaovana fifampirarana sy fifanekempevanana de rehefa nataony fanatitra de nataony joro de nataony sorona na rehefa nataony fanatitra de nataony joro de nataony sorona fantatsahan-draha de nanao fifampirarana hoe taiza sy ny taranaka farimandimbinay na taiza sy ny ankonanay na me vola mankareny zay nataovy mahita fahasoavany zay nataovy manana taranaka farimandimby zay nataovy takan'izao zay a de reny le fifampirarana reny le fifanekena-pivanana natao tamin'ny satana tamin'ny fokom-pirenen'ny satana de reny le pacte zany zay mamatitra ny taranaka farimandimby satria ny fokom-pirenen'ny satana mihitsy natsony razambe nanatsony piskidy niaraka ny razambe ianao nanaovana izany fifampirarana sy fifanekem-pivanana zany de reny zany a mila foanana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy reny fifanekena sy fifampirarana satria raha tsy foana aloha le fanekena taloha de tsy anakery mihitsy ny fanekena vaovao raha ohatra tsy fanatsika ny fanekena taloha reny a de reny narangaranka ny satana eo anatreny Jesosy hoe izy efa nanao fifampirarana aminay fa isy ny taranaka faramdimpiny a aminay izy ny mangataka fitahina aminay izy ny mangataka fahasoavana aminay izy ny mangataka vola makarena aminay izy ny mangataka fanambinana aminay izy ny mangataka zaza aminay izy ny mangataka takan'izao sy takan'izao de iny fifampirarana nataony razambe iny le pacte mila foanana mba hampanakely ny fanekena zay ataontsika amin'ny Jesosy Kristy zany de be ao ohatra hoe rehefa le ohatra hoe ny tononandro alamany de manao sorona ondry manao sorona kolamena tononandro alakosy de manao ohatran'izany rehefa tononandro alakosy de mifady hianina nefa mifady hianina ho an'ny devoly hampanakely an'ny devoly ao anaty ao ny le fifadikanina amin'ny tononandro alakosy iny reny zany milehibebahantsika daholo zay rehetrarehetra zay mazava be zay raha mandreny ary tena tsy ampy mihitsy no ny fotoanatsika
vavaka ao amin'ny firenena ty de be da be koa nareo miteny hoe aza safosafona misy le zay tokony bebahantsika satria zay azahoana famonjena zany no antony efa ataoko hoe mahafoka azy angambany zay rehetrarehetra zay neny ary idirantsika ao anatin'ny fibebahana fanindroany ray mangataka antsika zay mandefa message fa ndraindratsika mibaiko hoe ataovy an'izao fa fitarian'ny fanahy masina neto de tsy hoaraka izy raha ohatra ka hoe isika rehetra ataovy an'izao le eto ataovy ohatr'izao le eto fa zay tarian'ny fanahy masina ny fanahy masina no mitarika hoe zao no ataontsika zay no ataontsika de misaotra anao neny be da be koa no mangataka ato neny hoe aloha mba hiverina ny fampianarana de ho teneninay ato amin'ny radio ihany hoe am'izao no hiverina ny fampianarana neny mety hoe tsy le isaka ny afataontsika taloha iny angamba andralanjato de ho averintsika fa ianareo nge tsy be da be no mijery rehefa amin'ireny fotoana ireny de lasa malina be le izy fa efa nampianatra teto ihany izy de ho averintsika zay fangatana na manokana fotoana mihitsy tsika hiatsotsika azy satria azo atao tsara zany de vita eo ny fotoana andaminana andrehetrarehetra fa raha ny fanontaniantsika rehetra tompoko tena tsy ho voavaly androany daholo ary ny fotoanantsika nefa tsy maintsy mirava amin'ny efatritsika androany tena précisena mihitsy hoe tsy maintsy mirava amin'ny efatritsika satria misy ny olona mety hoe tsy mahazaka mihoatra an'izay izy de tena ho ajaintsika tsara ny fotoana rehetrarehetra ny timing rehetrarehetra mba tonga ny hafa tsy ho tafitohany ihany keo atao anatin'le vavaka ataontsika efa mitelo mahery zao misy zahatra tsy azoko tenenina mihitsy zany ato amin'ny onjam-peo zay nataoko hoe sationany ihany ny fibebahana nataoko teo satria sarotra mantsy ty fa onjam-peo de ndreo de manimpa no avin'ny fiangonantsika na mahatonga ohatrany hoe ataky tapitapoka any amin'ny mbadibadika any de zay ny mahasarotra n'le asan'Andriamanitra pahabe maso ohatran'izao fa ankatao nitaridala ny fanahy misy zahatra be de be tokony ho tononiko nefa tsy azoko manonona eto zay saotra tompoko de angambany ohatrany hoe tongotsika de hibebaka aloha ny am'ire pacte zay nataon'ny ray aman-dreny sy ny razam-bena nataontsika de mba hiran-talandray Jehovah ray malala zay ao an-danitra ao fotsiny angamba diny voalohany de hibebaka indray aloha tsika ny am'izay rehetra fifampirarana sy fifanekepevana satria mbola misy mpanompon'Andriamanitra tokony hiditra tsehitra de ohatrany tsy mety koa raha de mibahana be loatra za fa sao de zay fa manjary sao de malahelo na misento zay tokony hiditra tsehitra saotra tompoko ahoary arahantsika ty FFP mafaroa amby telopolo sy telonjato ty Jehovah ray malala zay an-danitra ao de ahoary iraitsika ray malala o zay ho andanitra enoy ny fifafa akuanta kuwa minau fa Jesu Kristi sa nakanute nasuruna zawe tikua minau pamela yeluka andohalika isika ho an'izay afaka mandohalika ho an'ny tsy afaka tsy maninona zay mety atao zay ahitanao an' Jesosy zay atao saotra betsaka Jesosy sy malala saotra na hoe rampo iara-tsaina era-panahy zay ny amin'ny fampianarana tsotra sady foy ary sombotsombony ihany voafetra ihany ny fatakaranay voafetra ihany ny fahalalanay ny herinao rely ihany ny tsy azo ferana ny fahefanao rely ihany ny tsy azo faritana fa manam-pahefana lehibe hatrany an-danitra katrety an-tany hatrany am-panindranomasina lalina rehetrarehetra any ianao manerana ny vazatany rehetra de tena fahefanao manokana izany fa nenay sombotsombony ary voafetra ihany mandohalika eto anatrehanao zay Jesosy malala ary mekoka manoloana ny voninahitra ao sy ny fahamasinanao mitondra ny teny fifonana sy ny fekekeliko araka ny tenao fa raha eky ny elony sy ny eloko ny razana zay ny dinany tamiko izy ary forafo amin'izany de ho tsarovako ny fanekena zay nataoko tamin'ny Abrahama sy Isaka nanao fanekena ianao tena nisy fanekenao Andriamanitra mihitsy ny anasoavana anay araka ny tenao jereny masoko izy mba nasoavako azy raha ny tanjonao Andriamanitra nasoanay raha ny tanjonao Andriamanitra amboly fiadanana avokatra fitahina fanambinana amin'ny fiainanay tena dodina de dodina ianao ny anasoanay fa noho ny amin'ny elokay noho ny amin'ny eloko ny ray aman-drenynay sy ny razam-benay zay mbola nekoka tamin'Andriamanitra hafa ary nekoka tamin'ny maty
na teny amin'ireny doany reny na teny amin'ireny vatobe tsy metsika misy vazimba misy kalanoro misy zazavavin-drano misy mena rana ela misy kokolampy zay miseho tompony rano na teny amin'ireny rano mandeha zay misy an'ireny na teny amin'ireny doany reny Jesosy misy an'ireny fanano tromba sy ny kokolampy reny hitanao ny fiakofana natao teny hitanao ny fifampirarana hitanao ny fifanekempevanana hitanao ny fankatapitahina natao teny zay teny fonana teny bebana andadiladiana tongotra matana netanatrenao fa nampalahelo anao ane reny ary tena fiodinana tena nanao zinanao Andriamanitra fa tsy mba nanao fanantitra atsitrapo anao kory zay fa nitonantonana nanteteny amin'ireny doany reny nanteteny amin'ireny fasany reny teny nanao fanantitra labzi mirehitra nanao fanantitra bonbon nanao fanantitra tately nanao fanantitra toka nanao fanantitra divin nanao fanantitra vola madinika nanao fanantitra zavatra maro teny zay ary rehefa nanao fanantitra teny dia nanao joro ny antso ny asan'ny tany ny asan'ny lanitra ny asan'ny raza ny asan'ny tetrapefolo ny aloalon'ny tany ny aloalon'ny lanitra ny antso vazimba reny lafina avaratra tsy matsinana nandrefa navony reny Jesosy ny netsotsona na sinna iteny taminao anatin'ny tsy fahalalana ary ny teniteny foana azy rehefa manavony reny fanaratsy reny dia hoe mandrosoa asiny mandrosoa asina eka dada manaikinaiky fahatany teny fonana zany fanekena nanaovana hoe mandrosoa asina na eka dada zany teny fonana izany ary tena foanana mihitsy amin'ny anaranao zany ho voninahitra ao ny fanafahanay tena ny fonana Jesosy ary rehefa vita reny fetsotsoana ny joro reny nanao joro ny antsan'izany foko-pireneny satana maro be zay tsy hitanay ho tany saina eto reny le hoe valampitelopolo ambizato manjaka reny zay olona fanan'olona efa maty dia reny nataonay mpanalalana natao amin'andre nataonay mpanalalana amin'Andriamanitra tsisy Andriamanitra naiky an'izany Jesosy Kristy irery ihany ny lalana sy fahamarina fa voafitaka ane izay tao anatin'ny tsy fahalalana Jesosy sy malala ary tena nampakainy ny hevim-petsy ny satana mihitsy zay dia ny fanan'ny olona maty nataonay mpanalalana fanan'ny olona maty ny vavahanay fanan'ny olona maty ny tadiavanay fahasoavana tena ny fona ary hitanao reny sorona fantatsan-draha reny na reny nanaovana sorona ombala reny na omby rano na komena na komeny tokam-bolo na reny gisa fotsy na gana fotsy na reny misy ary manao fanatitra saka manao fanatitra olona mihitsy Jesosy teny fonana tompo tena lelaka ny faladinao masina mamindra fo mamelahany elokay tena mamelahany elokay Jesosy malala mamindra fo aminay fa diso lalana ary nandrota teo anatrenao zay nampalahelo ny fanamasinao tena nanao zinona n'Andriamanitra teo anivon'izao fiainana zao ary reny mahatonga anay ho tototra ao anatin'ny fampiteny reny mahatonga anay ho tototra ao anatin'ny fantrano sy ny faravana reny mahatonga anay ho tototra ao anatin'ny fiainam-paharatsiana tena fona aminao zay mamindra fo mamelahany elokay tena mamelahany elokay tena mamindra fo re Jesosy io tena ny lela-paladia aminao tena mba vonjeo zao firenena izao vonjeo zay tsy raray avy fa samy taranaka piodina taranaka maditra taranaka mpaniasia taranaka petsara velatsy fatrapiodina nanao zinina ny teny ratsy ny fanamasin'Andriamanitra tena ny fona re Jesosy io lelaka ny faladinao masina izay mamindra fo mamelahany elokay tena mamelahany elokay fa efa nomena ho anay ny hery sy ny fahefana andresy ny rehetra nanany favalo ka niozan'ny fanompontsapy niozan'ny fanandrona niozan'ny fisikidina zay nanaovanay fanatitra labzina rehitra vatomamy vola madinika toka tately akondro tonga lafatra ranomanitra ny fandrama sy ny sisa rehetrarehetra nanaovana joro ny antsona ny asin'ny tany ny asin'ny lanitra ny asin'ny razy ny asin'ny tetrapolo ny antsona ny efatra-mpiroapolo ambizato amfesina sy ny valampitelopolo ambizato manjaka vazimba lafiny avaratra tsy matsinany nandrefana foany ny antsona ny ray niasina sy ray maro asiny ray niasina sy raray ny maro asiny ray tromby isan-karazany ray kokolampy isan-karazany na tsotsonay ray foko-pireneny satana nanaovanay fifampirarana sy fifanekempevana ary mafisanay tamin'ny sorona fantatsan-draha zany reny nanaovanay sorona fantatsan-draha reny ary nanaovanay fifampirerana sy fifanekempevana nangatana fitahina nangatana fahasoavana ny tedavana vola makarena ny joroany tongotray nanokafanay ny vavanay na mialaranay ny tananay teny amin'ireny doany teny amin'ireny fahasap
pony regny teny fonana aminao zany ary ambaranay fomba ofisialy ray tany ray ny tanitra rehetra any amin'ny elo fa tapatapanay amin'ny rano Jesosy Kristy zany ary lay voninay amin'ny afo masony Jehovah atosaka indrano Jesosy Kristy andravany tsangam-bato tsampy rehetra andravany altarany satana rehetra anafona ny fifanekepevana anafona ny fifampirarana anafona zay rehetra fatoerinay tanteraka amin'ny anaran'i Jesosy Kristy toranay amin'ny afo masony Jehovah may anao satana may fifanekena may fifampirarana may levina tsy manafahefana atao firenenay kana amin'ny anaran'i Jesosy Kristy taranaka levina gasy rehetrarehetra miala amin'ny anaran'i Jesosy zany tsanak'izay fanahisona atsipy any an-davakinelo levina mandrakizay sotra Jesosy sotra fanahy masino mba hamariny ny asa zay nataonay na dia mpanompo tsy maso ihany ary zay voafetra ihany ny fotoana ary voafetra ihany koa ny zavatra azonay tenenina sy ambary eto fa ny famindrampo dia famindrampon'i Jehovah no andrasanay le famelan-keloka avy aminao Jesosy Kristy tompo fa samy anezaka hibebaka hanohy ny fibebahana hanohy ny fanafana ny anatin'ny tokantranona ihany izay tsy raray avy mba hisy fanavozana mahagaga ataon'Andriamanitra eto amin'ity fireneny ity amin'ny sambatan'olona isa-tokantrano fa mendo amin'ny sambatan'olona isa-tokantrano ny fanavozana mahagaga ataonao ary miparitaka taka ny rano tsy azo fefena amin'ny tontolo manodidina anay izany fa Andriamanitra miasa ny ianao Andriamanitra mandray atanana ianao ary tsy lalidalovana famandre ary dia mahita ianao ary tena dodina sy maika ianao hanao famonjena sy fanavotana ho an'ny olonao karaha mba afaka nanao zay vavaka fifonana tsotra sady foteto zay dia mba raisy voninahitra ao raisinay keo andraisanay ny fanafana sy ny famelan-keloka tolo-botritra ataonao mba ho voninahitra ao ny antom-pisinay ary ny anaranao lehibe sy masina ny te hipanjakanao sy ny te hipahitsianao amin'izay no anapaka sy asa eto amin'ity fireneny ity fa ravarava amin'izay ny te hipanjaka ny satana ravarava amin'izay ny te ny zay rehetra fahefany na ny satry-boninahany na ny fiandrianany na ny vonina ny fanorenany te rava sy mitsingidina zany amin'ny anara-maherin'i Jesosy Kristy ao kolodefina mandrakizay any an-davakinelo fa ny fanapahany Jesosy Kristy le mahefa ny zavatra rehetra ny fanapahany Jesosy Kristy le mampisy fiadanana sy fandripahalemana zany mitononona hanapaka sy asa eto amin'ny firenenay mba voninahitra Andriamanitra rely ihany ny antom-pisinay sy ny antom-pahavelomanay dia amin'ny anaranao Jesosy Kristy le mahefa ny zavatra rehetra le nandresy ny fahafatesana sy ny fiainatsika le nitsangana tamikely tamin'ny voninahitra afaka nangana anay ho amin'ny fiainam-baovao afaka nangana ho amin'ny fahavelomana afaka nangana anay androsan'ny finoana masina indrindra afaka nangana anay hamelona ny ara-panahinay mba ho velona araka ny fanahy zay ka ho tena fahazavana sy fanasina ary vavolombelony famarinanao dia eo anivon'izao tontolo izao hiparitany famonjenao Andriamanitra eto amin'ity fireneny ity mba hisehoany fahalehibiazanao sy ny fahatsaranao fa anao nery sy ny fahefana mampanaiky ny zavatra rehetra dia misaotra indrindra ray misaotra Jesosy misaotra fanahy masino ho anao ny dera ny antsa ny voninahitra ho aminay ny fahelezana rehetra amen. Misy fampatsahirovana kely zanako ho antsika izay tsy naraka hatrany voalohany mody nitarika antsika teto datarandre natoandro tamin'ny alalan'ny Samuela faharoa toko faefatra amby roapolo ka ny andininy faefatra amby roapolo dia milaza an'izao hoe arony mpanjaka tamin'ny Roma tsia fa hovidiko aminao mihitsy arak'izay tokony mbidiny ireo fa tsy hanatitra fanatitra dorana ho an'i Jehovah Andriamanitra amin'izay azoko fotsiny ao dia novidiny David zany dia nanao altara ho an'i Jehovah izy ka nanatitra fanatitra dorana sy fanatim-pihavanana dia ho koa voalazany any amin'ny Isaia zanako toko fahavalo amby dimapolo andininy fahaenina tsy izao fa ny fivadiana izay ankasitrahako Jehovah ny amahy famatorany faratsiana anaboraka ny feny zioka ary ny zarany mofona ho anona nanafatra datarandre natoandra keo maraina
andaontsika mbanao fanatitra tena notsindriny mihitsy n'izay sao adintsika fa ny fifadian-kasitrahan'Andriamanitra dia se zavatra mba hoe anjara sakafoko androany zana koa dia atolotro fanatitra ho an'i Jehovah zany. Anjaranao ny mametra hoe ho aterinao aty am-piangonana ve zany sa ho aterinao amin'ny fiangonana misy anao ve zany sa ho amenao ny mahantra zany fa mba andao anao fanatim-pihavanana fanatim-panorenana rehefa namela ny helokontsika ny tompo ho an'Andriamanitra ny voninahitra sotra tompoko. Efa na dia ny fasana azy efa lasa tokoa ny ozina rehetra ndiny voalohany farofatelo ihany raika amby efapolo amby zato. Ndeha ataontsika ny raha raika amby efapolo amby zato isaorantsika an'Andriamanitra ary andraisantsika amin'ny finoana mila mino koa isika mamandray amin'ny finoana ny fanafahana izay nataon'i Jesosy Kristy tompo. Raika amby efapolo amby zato efa resy zao na dia ny fasana aza ka asandrato reny feo asandrato ny ira sy ny feo efa lasa tokoa ny ozina rehetra nasehon'i Jesosy miariary zao ny fitiavany izay tsy misy fetra. Ataontsika zany andiny voalohany farofatelo etintsika hamaranana izay anjarako izay. Efa resy izao na dia ny fasanaza no asandrato ny hira sy ny feo Jesosy nampiko lairafizay nandosa rehefa fatesano aiza moa ny herinao. Ny fitiavany izay tsy misy fetra misy fetra rehefa fatesano aiza moa ny herinao. Dia misaotra an'Andriamanitra lehibe isika ny amin'izay fahavitana ny anjara fofo izay ko raha misy ny dera raha misy ny anja raha misy ny voninahitra dia ho an'Andriamanitra irery ihany fa amintsika tsiraray avy ny faherezana ara-panahy ho amintsika tsiraray avy ny fitahim-panahy mahagaga amin'reto mpanompon'Andriamanitra izay atao anatin'ny lafiny fikirakirana atao anatin'izao sehatra mampandeha ny onjam-peo 5 teboka en'izao kosa ny fahafenoan'ny fiadanana ary ny fahasoavan'Andriamanitra izay tsy takatry ny saina sy ny fahalalana dia misaotra indrindra tompoko tahin'Andriamanitra isika rehetra. Mankasitraka anao ray aman-dreny pasteur Iraka ray aman-dreny Clarisse tao anatin'izay anjaranao zay dia fiadanan'i Jesosy Kristy tompo ihany koa ane ho aminao sy ny ankonanao sy ny fiangonanao entinao. Misaotra tompoko.
zao koa sika dia andray ny ray aman-dreny izay any an-dafy any pasteur Dody Randrena Solo izay mba misolo tena ny any an-dafy any izy nitondra ny fampaherezana mivavaka ho an'ny Madagasikara dia efa ao amin'ny antso Antaribia ao izy dia raisintsika mpitiavana be pasteur Dody tahoara miarabanao zahay raha mandreny pasteur Dody raha maheno anay ianao dia afaka tonga dia miditra avy hatrany miarabanao zahay aty Madagasikara somary sarotsarotra ny fifandraisana zay dia faly miarabantsika vahoaka malagasy rehetra izay manaraka an'izao fandarana izao tafiditra tsara be zany fa ohatrany tsy dia efa tafiditra ianao afaka tonga dia miteny avy hatrany ianao ray aman-dreny fa efa tafiditra allo efa afaka miteny ianao fa tafiditra ianao ray aman-dreny dia afaka miteny avy hatrany ny fifandraisana tafiditra visa efa tena tafiditra ianao fa afaka tonga dia miteny avy hatrany allo afaka miditra tafiditra dia faly miarabantsika rehetra amin'ny anaran'i Jesosy Kristy tompo faly miarabantsika rehetra dia mbola ampitomboina antsika ny fahasoavana sy ny fiadanan'i Jesosy Kristy tompo dia efa tonga dia efa miteny azy ao dia efa manohy ilay resaka rehetra teo dia nahavariana moa ny zavatra rehetra efa natao teo satria ao anatin'ny ady moa tsika ankehitriny ary araka ny voalaza teo hoe zavatra rehetra dia misy fotoanany avokoa ary amin'ny mpitsoriteny toko fahatelo andininy fahavalo tapany be dia aminazy hoe ao ny andro iadina temps de guerre zao etivantsika ho amin'ny coronavirus etivantsika amin'ny fahotana rehetra isan-karazany satria tsy aresy mihitsy ny mpanompon'Andriamanitra raha ohatra ka mbola misy zava-pady eo aminy raha ohatra ka mbola misy zavatra mampaloto antsika izay tsy manamasina antsika eo amintsika ary izany fanamasina teny izany dia nataony ny zanak'Israely mandraka iva isaky ny ndeha nafika izy tamin'ny izy andeha haka ny tany Kanana tsirairay avy ary izay ny antony izao fiarahantsika mivavaka manao fifadian-kanina izao mijery an'ireo karazan-javatra rehetra tokony mbola ahitsana satria tsy miaino ny feontsika Jesosy tsy miaino amin'ny feontsika Andriamanitra raha toa ka mbola misy zavatra tsy mifanaraka amin'ny sitrapony ato amintsika dia ny tiako ampahafantarina antsika androany dia ny zavatra anankiray lehibe ny anjarako dia ny hoe ny fiverenana amin'ny fitiavana voalohany ary izany fiverenana amin'ny fitiavana voalohany zany tsy misy teny mihitsy ao amin'ny tenin'Andriamanitra milaza an'izany afa tsy ny ao amin'ny apokalipsia any dia ny apokalipsia toko faharoa ny andininy voalohany ka hatramin'ny andininy fahaenina izay no vakitsika ary eo no akatsika an'izay tandrifya amin'izao fampianarana izao hofoy mihitsy ny fampianarako satria latsaka fefany dia efa tokony miditra dada Randrena Toandro zao ny fomba fiteny ataon'ny tenin'Andriamanitra ny voalaza amin'ny anaran'i Jesosy soraty ho amin'ny anjelin'ny fiangonana any Efesosy izao no lazay ilay miazona ny kintana fito eny an-tanany ankavanana sady mandeha eo afovoan'ny fanaovan-jiro volamena fito fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina sy ny faharetanao ary ny tsy fahazakanao izay mpanao ratsy ary ianao efa nizato toetra izay milaza ny tena no apôstoly kanjo tsy izy ary hitanao fa mpandainga izy ary manana faharetana ianao ka niaritra no ny anarako sady siketraka kanefa manateny aminao satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao koa tsarovy izay nitoeranao fony tsy mbola lavo
dia mibeba ka manaova ny asa voalohany fa raha tsy zany dia ho avy aminao ahako amindra ny fanaovan-jironao hiala amin'ny fitoerana. Raha tsy mibebaka ianao kanefa izao ny toetranao alanao ny asan'ny Nikolaita izay ala kokoa. Ray masonao manamasinana eo amin'ny fahamarinana ny teninao, ny fahamarinana misaotra Jesosy. Tompo anambady sy hampianatra ny teninao dia mirandraka ianao aminay sokafin'ny fonay sy ny sainay ary ny masom-panana. Efa teto anao hatramin'ny voalohany ary mbola eto ianao ary mbola tsy hisaraka aminay. Misaotra Jesosy. Amen. Ity teny ity ry havana mahavariana aminy dia izao: Jesosy Kristy no miteny ary ny teniny dia izao: fantatro ny asanao sy ny fikelezanao aina. Ary dia tena ny felisiteny, tena nitoahany voninkazo na tena nisaorany tanteraka tokoa itsika olona eto, itsika fiangonana zany, fianakaviantsika zany, fiangonantsika FPV zany, raha raisina amin'ny tena hoe fiangonana trano fiangonana ngezabe miaraka amintsika tsirairay avy. Dia faly ny tompo, fantatro ny asanao, faly amin'izany fikelezanao aina, ny faharetanao, tsy fahazakanao izay mpanao ratsy. Ary ianao efa nizato toetra izay milaza ny tenan'o apôstôly, zany hoe milaza ny tenany ho iraka, milaza ny tenan'o tena mpanompon'Andriamanitra voanjo, kanjo tsy izy. Ary hitanao fa mpandainga izy, manana faharetana ianao, niatra noho ny anarako sady tsy reraka. Tena efa toetra n'olona tena raha kristianina dia efa inona indray no mbola ilaina mihoatra an'izany zavatra izany. Raha olona manaraka ny tompo dia izany no tena tadiavina. Ary be dia be amintsika ary ankehitriny izay mihaino eto tsy manana an'izany toetra tsara izany na izany kalite zany amin'ny fanarahana ny tompo. Kanefa hozy izy ny faefatra mananteny aminao satria efa niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao, satria niala tamin'ny fitiavanao voalohany ianao. Ary efa niala tamin'izany fitiavana voalohany zany dia misy ordre manaraka anazy, misy baiko koa ampeba. Izany hoe izay olona niala tamin'ny fitiavana voalohany tsy maintsy miverina ho amin'ny fibebahana. Inona moa izany fitiavana voalohany izany? Raha vao miresaka fitiavana isika dia zavatra toetra mahakasika an'Andriamanitra izany. Andriamanitra ray na ary an'izao tontolo izao efa tena Andriamanitra fitiavana. Jesosy Kristy tompo tonga tetỳ amin'izao tontolo izao, iny ilay tena fitiavana feno tanteraka nanolotra ny aina amin'onjy itsika, ary iny ilay tokony modelitsika kristianina tsirairay avy. Raha vao miresaka fitiavana izany isika miresaka n'Andriamanitra sy ny manodidina an'Andriamanitra izany. Kanefa dia izao ny zavatra mitranga. Rehefa nanontany an' Jesosy Kristy tompo, rehefa tany Jerosalema Jesosy amin'ilay izy ilay voavonoana iny, rehefa nanontany ny mpanora-dalàna sy ny Fariseo rehetra, inona moa ny didy lehibe sady voalohany? Hoy Jesosy hoe tiavan'i Jehovah Andriamanitra amin'ny fonao rehetra, ny sainao rehetra, ny herinao rehetra, ny fanahinao rehetra. Ary ny faharoa izay tahaka azy ihany dia izao: tiava ny namanao tahaka ny tenanao. Eo zany, eo ny idiran'ity fitiavana ato anatin'ity apokalipsy ity. Rehefa miteny ny fitiavana voalohany tsika dia tsy maintsy miverina foana amin'ny olona anankiroa mpifa-mofo, mbola vao miaraka, vao mifankatia, miredaleda ny fitiavana. Tonga raha zazalahy iona voalohany amindra zazavavy izy, tondra inona izy? Tondra voninkazo izy, tondra rozy mena izy na rozy izay hoentiny eny, fa tsara tarehy. Ary dia raha vao mahita n'ilay olona tiany izy atolony azy zany. Ary raha vao mandray an'iny ilay olona tiany, inona zavatra ataony voalohany? Manoka an'ilay voninkazo izy. Ary efa hoentiny mody any tokantranony iny, iny foana no orohany, any ny fony, any ny sainy, any ny masom-panahiny. Te hiresaka izy amin'ilay malalany raha vao misaraka. Te hifanatry tava azy izy, te hahita azy. Araka izay voalaza zany ao amin'ny tononkirany Solomona toko faharoa, efa haitsika mihitsy isan'andro isan'andro. Te hahita an'ilay malalaka, te handreny feony. Zany rehetra zany tsy maintsy mipetraka ao amintsika zany. Raha vao mpifamofo ny olona amin'ny fitiavany voalohany maninona? Tsy mitsahatra mihitsy ny resaka eo am-bava, tsy lany io resaka io fa be dia be. Tsy mitsahatra mihitsy ny maso ny fampijery. Tsy mahita mpifankatia voalohany ianao ka mifampiresaka ka tsy mifampijery amin'ny masony izy.
rehefa tsy mifampijery amin'ny masony izy tsy mifankaty izy tsy mbola tsy mbola ampy mifankatiavany fa mifandinika ao amin'ny masony eo izy mijery izy afantatra ny fihetsiny rehetra ray manontolo izy ary rehefa misaraka izy itelefônina izy zay aizy izy zay inona ny ataonao any zao manahoana ianao zao sao dia mangatsiaka ianao sao dia mafany ianao rehefa tsy vita zany tsy hisy tsony ny telefôna mandefa SMS izy tsy tapaka mihitsy isan'andro san'andro zany atao hoe olona manana fitiavana voalohany eo amin'ny olona anankiroa mifankaty ary zany fitiavana voalohany zany entiko isotomana antsika dia tahaka n'ilay fitiavana nanolorantsika tena voalohany ho mpandraifana san'ny tompo na mpitomany antsika teo amin'ny alitara nanaovantsika voary tamin'Andriamanitra fa na inona mitranga dia hiaraka aminao foana nanaovantsika voary tamin'ny alitara antsika zay efa manambady fa na hosoana ho rasina inona tsy hisaraka aminao fa ho tianao foana miredaledy zany fitiavana zany fa rehefa leo kosa ny fitiavana rehefa mianihena ny fitiavana dia tsy ao ny fampiresahana tsy ao ny fifandraisana ary rehefa manao zavatra amin'ny rotinina fotsiny fa tsy misy zavatra tena mipetraka sy mazava izay ny tenenin'ny tompo eto hoe miverena amin'ilay fitiavana volo ary raha hijery ny fitiavantsika dia tsy maintsy mijery ao amin'ny Korintianina voalohany toko 10:10 ary ao ny itondranantsika ao ny ibebahantsika Korintianina voalohany toko 13:10 manomboka 7 ka hatramin'ny 9 zao ny soratra eo ny anaran'i Jesosy ny fitiavana maro-po sady mora fanahy ny fitiavana tsy miala tsy mirery tsy miebiebo tsy manao zay tsy mahamendrika tsy mitady ny azy tsy mora sositra tsy manao odi-po tsy mifaly amin'ny tsy fahamarinana fa miara-mifaly amin'ny fahamarinana kosa mandefitra ny zavatra rehetra mino ny zavatra rehetra manantena ny zavatra rehetra maharitra ny zavatra rehetra ny fitiavana tsy ho levina mandrakizay ny fiteny tsy fantatra ho levina ny fahalalana ho foana fa ny fitiavana tsy mba ho levina mandrakizay ary ny fitiavana io ny nampadiso ny fiangonana tany Efesosy variana manatanteraka ny asa fa tsy mijery manokana kosa hoe manahoana ny fifandraisako amin'ny rahalahako tena miara ory aminy vea tena miara mitomany aminy vea tena manao ny asako amin'ny foka rehetra manontolo vea tsy mialina nizaniza ve any ampanaovana an'izany rehetra zany maro-po ve za fa mora fanahy ve za amin'izany rehetra ataoko zany feno fitiavana ve za tsy mora sositra ve za fa misy olona sositra ne kanefa manatanteraka ny asa mpanaovana azy foana fa manatanteraka amin'ny fahasorana tsy tonga lavitra zany misy olona miara mifaly amin'ny tsy fahamarinana rehefa miaina ny fitiavana manjary adino zay zavatra rehetra tokony ho tanterahana izay ny mampatonga ny tompo amerina indray aizan'ny fitiavanao voalohany fa raha tsy miaina amin'ny fitiavanao voalohany ianao ngotako eo aminao ilay fanaovany jiro nao no Matthieu toko 7 2:12 dia milaza tsara mazava hoe na inona tianareo ataon'ny olona aminareo dia mba ataovy amin'ny arak'izany koa na inona tian'ny olona atao aminareo ataovy amin'ny arak'izany koa fa izany ny fahatanterahany lalàna sy ny taminany ary zany zavatra takiana amintsika izany isika mpitondra tsirairay avy isika mpanompon'Andriamanitra tsirairay avy na tanana zany ve tsika miainana zany ve tsika sa tsy miainana zany fa rehefa tsy miainana zany tsika tsy matana n'ilay fitiavana voalohany ary tsy matana n'ilay fitiavana voalohany malahelo ny tompo mibeba raha mbola misy ady any tokantrano raha mbola misy fialonana any raha mbola misy fireriana any raha mbola misy toetra tsy mahamendrika any na mbola misy toetra nampiseho tany tsy manome voninahitra an'izay olona tokony homena voninahitra na nisy tsy fandeferana tany tamin'ny zavatra rehetra na nisy tsy finoana tany tamin'ny zavatra rehetra tamin'izay nambaran'ny olona taminao na zay nyresahana na fampiresahana na ny fanekena
eloka io anatrehan'Andriamanitra zany. Ary amin'izao fangatahana tsika zao mba hivavaka, mba hifadianitra satria ray ny fahavalo dia niretina coronavirus tiany mitombotsika hitodika any amindray andohalika any amindray zay tsisy afa-tsy zay. Eto zany dia mibebaka noho ny tsy fahampin'ny fitiavana. Zay ny atao fitiavako ny olona manodidina anahy ary indrindra ny fitiavako an'Andriamanitra, indrindra ny fitiavako amin'i Jesosy. Talintsika androany hiverina amin'izany fitiavana voalohany zany, fitiavana an'Andriamanitra, fitiavana an' Jesosy, fitiavana ny olontsika tsirairay avy izay manodidina antsika, hiala amin'izay rehetra tsy mifanaraka amin'reto voalaza amin'ny Korintianina voalohany 13 reto androany avereno vakiny io zany ny fitiavana tian'Andriamanitra ho tazomiko na amin'ny fanaovana ny asany zany, na amin'ny fanaovana ny asako zany, na amin'ny fandraiketako ny fianakaviako zany. Andriamanitra tsy natanteraka an'izany andao mibebaka hoy ny tenin'Andriamanitra, fa raha tsy mibebaka ianao esoko aminao izany rehetra efa nomaniko anao zany. Na dia efa nampahery ianao ary efa navita zava-tsoa ianao, na dia makahala ny ratsy ary ianao, na dia makahala ny fijangajangana ary ianao, na dia makahala ny fanompo-tsampy ary ianao, arak'izay voalaza rehetra teo, kanefa tsy eo aminao ny fitiavana, tsy eo aminao ny fandeferana, tsy eo aminao io zavatra rehetra voalaza ao amin'ny Korintianina 13 reo. Tsy tamperaka eo anatrehako anao ny tompo, mbebainga fa raha tsy zany tsy haino ny feonao androany driavana. So ny tsy fahampitsika zany fitiavana zany fotsiny piti-pitiavana zay no mampatonga ny coronavirus mbola tsy hiala ao amintsika. Na iza tsika mandrehany zao fotoana zao, so dia zay fotsiny, kanefa tsy fotsiny zay, fa zay ny takin'ny tompo miverena fa tianao ane ahy, fa miandry anao ane ahy, ka nareraka ary ianao any am-pandianana any. Ny fitiavan'ny tompo tsy miova, ny mpanafika ry havana tsy maintsy misy maty zany ny tantaran'ny zanak'Israely. Na dia efa nomen'Andriamanitra teny ary hoe mombanao miaraka aminao be dia be foana ny matiny zanak'Israely mpanafika, satria izay no mampatonga ny tompo manao azy hoe manamasina tena fa ndeha hiady ianareo, ka raha maty any am-pandianana dia efa maty ho an'ny tompo, fa ho an'ny velona kosa mahita ny fandresena, ary ny firenena miaraka amin'ireo velona mahita ny fandresen'ireo mahita n'izany voninahitry'Andriamanitra zany. Andaontsika andeha, andaontsika hitodika amin'ny tompo anana ilay fitiavana fahafatesana tsy maintsy misy, na inona na coronavirus na tsy coronavirus, rehefa tonga io tsy maintsy mipaika io avy amin'ny tompo, fa aza matahotra na inona fa ny fitiavana zay ny katsao voalohany indrindra, tsy ampy fitiavana tsika. Andeha hitoditsika 531 raika amin'ny 300 ny era ataontsika hoe Jesosy loharanonaina zay foto-piso fahatoavana ny fonay toy ny tany maina mba homeo fitiavana. Andininy voalohany sy ny andininy fahatelo no ataontsika dia hivavaka isika. Ry Jesosy loharanonaina, Jesosy loharanonaina zay foto-pe tiavana ny fonay to ny tany maina feno ifi tiavana aidino ao ny tena aina mba ampifakatiana kanzao tonga very maina ny fitiavana ny oisi ampafantaro ny fitiavana zay mpiandry tsara ovela ny fonao mba ho hitanay, mba ho tarafiny tokoa, ny fonay mbola maizina, ka samy fanisy soa sy ifamela
la eloka. afaka miditry pasteur manohy ny vavaka. Vavaka isika raha mandohalika ny mety aminao anandritra n'izany ao anatin'ny fonao tsy amin'ny fitiavana izany na nitsangana ny mety aminao vavaka mitoraka amin'ny tompontsika angataka amin'ny fitiavana amin'ilay tompony fitiavana dia Jesosy Kristy tompo izany vavakantsika mitondra ny tenantsika izay tsy manana fitiavana voalohany amin'izay rehetra nataontsika Jesosy. Mianjaanja eo anatrehan'ny teninao ny zavatra rehetra ty anatin'ny fonay Jesosy. Tsy takatry ny sainay ny fitiavanao, efa naseho taminay teo ny karazana ota rehetra na inona tokony ho nataonay dia voatanisa tokoa izany Jesosy. Fa ny lehibe indrindra ankehitriny dia ny tsy mba fanananay fitiavana anao, ny fitiavana ny asanao, ny fitiavana izay mampatonga anay ho mitoditodika na mieritreritra. Matahotra izay Jesosy, matahotra tsy indraindray dia manatanteraka ny asanao fotsiny, fa ny fitiavana amin'ny fonay tsy tanterahanay akory izay. Androany Jesosy, tsy manana fahapo izay, tsy mba mora fanahy izay, tsy mba tsy mialina izay fa tena mialina ny hafa ny Jesosy, mialina amin'ny fanomezam-pahasoavana ny hafa, mialina amin'ny zavatra ny zanaky ny hafa, mialina amin'ny fananany ny hafa, mialina sy ny tsiritra n'izany zavatra rehetra izay, mirere izay, miebiheby izay amin'izay zavatra rehetra ataonay. Manao zavatra tsy mahamendrika izay, mamendrika amin'ny olona, mamendrika anao, mitady an'izay anay fotsiny, mitady an'izay ho anay fotsiny, tsy miaino amin'ny hafa izay. Tena mora sositra izay, tena mora manao otro-po izay, ary mifaly tokoa amin'ny tsy fahamarinana matetika izay. Kanefa ianao miteny hoe fa miarah kosa ianareo mifaly amin'izay misy fahamarinana, fa izay tsy mba tonga amin'izany, tsy mba manana fandeferana izay Jesosy. Androany eloka ao aminay izany rehetra izany, tsy mba manantena amin'ny zavatra rehetra izay. Efa milaza ny teninao manana finoana manantena, tsy manana an'izany izay satria tsy ampy eo anatinay fitiavana, tsy mba maharitra amin'ny zavatra rehetra izay Jesosy. Androany izay potapotahany somonitra amin'izany amin'ilay rano soa teo miazy fijaliana izany lotony ny fonay rehetra izany Jesosy. Androany reseo izany rehetra izany fa hibebahana eto aminao, izy aminay tokoa eo anatrehan'izany teninao izany Jesosy, izy aminay na dia ialana tamiteraka an'izany, tsy misy ny asanao dia tena vitanay tokoa satria amarinao ny teny rehetra aloka ny vavanay, na dia mampalahelo anao ary ny ataonay. Ianao tena malahelo ka dia diovy izay, sasao izay, havoa izy amin'ny ranao soa miazy fijaliana izay Jesosy. Tanterao aminay ilay teninao hoe ho fafazako rano madio ianareo dia adio, mbo afaka ny lotonareo sy ny fahotanareo rehetra no anadiovako anareo, ary esoroko aminareo ny fovato ka omeko fonofo ianareo. Io fonay io tsy manam-pitiavana, tsy manam-pitiavana, ny fitiavana Jesosy ianao nanolotra ny ainao sy ny ranao teo amin'ny azy fijaliana, maimaim-pony izany, tsy mila sandainy izany, tsy mila tambony izany, fa iza manantona anao. Androany tolo-botsitra izany, diovy sy sasao izay Jesosy, mba ho afaka ny tsy fahamarinana rehetra, ka ny ranao izay sotroina isan'andro, ny ranao izay mbola sotroina eto ankehitriny amin'ny finoana, amin'ny fanantenana, amin'ny fitiavana feno tokoa, mbola anadio anay tanteraka ho afaka tsy famarinana rehetra izay hanaraka anao amin'ny androm-piainanay rehetra
fa izany ny tena tianao dia hifampitantanytsika Jesosy, dia hifampiresakitsika amin'ny alalan'ny vavaka isan'andro amin'ny alalan'ny famakiana ny tenin'Andriamanitra, dia hifampiantso Jesosy ary isaky ny miasa izay manao tatitra ny aminao isan'andro mba olom-baovao miverina amin'ilay taloha. Misaotra indrindra Jesosy, misaotra indrindra Jesosy. Apetraka eo am-pelatananao azy ny fiainana rehetra Jesosy. Fa fitiavana mandrakizay ny tiavanao anay, ary izany nampaharetanao ny famindraponao taminay. Dia tena voavela tokoa ny elika Jesosy. Inona izany fa miaraka aminay tanteraka ianao, ary tena tanteraka aminay tokoa ny tenin'ny mpanao salamy eto manao hoe tena sabatra ny olona izay voavela ny eliny sy voasarona ny fahotany, ary sabatra ny olona izay tsy sain'i Jesosy Jehova eloka ary tsy misy fitaka ny fanahy. Anay izany Jesosy. Ary androany efa tena madio tanteraka ny fonay, efa voasoratra sy afaka izay rehetra fahotana rehetra. Androany tena hiditra mahalivavaka ianao. Androany tena nomeny ianao anay hoe foko anareo teoko somontsa mitsaniko izao valana entana eto Madagasikara izao, satria madio ny fonareo. Misaotra Jesosy, misaotra Tompo, anao ny bera sy ny haja ary ny voninahitra mandrakizay dia mahereza daholo ny Tompo ombantsika, ary satria efa tapitra ny fotoana dia efa atolotra andada ny fitenenana manaraka amarany ny an'izao fotoana lehibe izao, fa ny Tompo mombantsika ary aza matahotra efa nanomana toerana amintsika izy raha tsy izay miala etsika ho azy rediny ny voninahitra ny eo an'Andriamanitra irery ihany. Aleluia. Masina Jehova tompony maro, enky voninahiny tany rehetra. Amen. Misaotranao pasteur Dody Randrena Solo mitondra n'izay afatra mafonja izay dia niverana antsika amin'ny fitiavana, le fitiavana lehibe indrindra, le fitiavana izay vela ataontsika tirany Joseph Davy ty hoe tsofo ny Anjomara ary Gasikara dia mba ampidiritsika amin'izay ny fandreseny, ny fahasitranany, ny fananakareny, ny fahasoavana rehetra ho ampidiritsika eto amin'izao Madagasikara izao. Amarana azy moa Ineny Yanitra. Tsofiny Anjomara ary Gasikara, velarona manao Madagasikara, idirany tompontsika vonina mitre Madagasikara. Sady miderany Jesosy sika mamaraparana azy. Gasikara, velarona manao Madagasikara, idirany tompontsika vonina mitre eo lasare. Mandrosoa Jesosy eto amin'ity firenenay ity ianao ny mpanjaka ny firenenay. Mahery ianao Jesosy, mpanjakanay ianao Jesosy. Panjakan malagasy, malagasy maro nandray ny filazantsary, maro tiragasy niady tsara, ie Madagasikara. Malagasy no manandratra ny fiderany, mozika gasy no any firany, itsenananao hoe le tompony fazavany, Jesosy o mandroso amin'ny tanàna. Tsofiny Anjomara, tsofiny Anjomara Gasikara, velarona manao Madagasikara, idirany tompontsika vonina Madagasikara. Tsofiny Anjomara Gasikara, velarona manao Madagasikara, idirany tompontsika vonina Madagasikara. Dovy mafonteka. Efa faraparany fa manofokofoka be amin'izay. Malagasy
malagasy petra mifanatreane eo ambony gasy ny fiarany fanekehane ozana borike fitondra ny voninaine ie Madagasikara malagasy no manandratra ny fiderany zika gasy no any firany itsenananao hoe le tompony fazavany jesosy eo mandroso amin'ny tanàna tsofiny anjomara tsofiny anjomara ny Gasikara ela olona banao Madagasikara idirany tompotsika vonina ite Madagasikara tsofiny anjomara Gasikara ela olona banao Madagasikara idirany tompotsika vonina ite Madagasikara mifaliry malagasy fa tonga ny famonjenao Sara Jesosy midirany degoany jesosy a midirany fianaratsoany any Majunga eto Antananarivo fianarasoa any Morotava sy Maintorano any Abatomanga Abatisna Tamatavy soavinandrinao e idirany tompotsika vonina eny ary avana malala dia misaotra an'Andriamanitra lehibe itsika tamin'ny fotoana rehetra zay ny rahantsika androany tao anatin'izay fifadian-kanina izay hoy ny tenin'Andriamanitra manao hoe tsy izao va no fifadiana izay ankasitrahako dia ny amany fatorany ny faharatsiana sy anaboraka ny fehin'izy io ka ary sy andefa ny ampahoriana ho afaka nanafaka anao Jesosy androany dia azo atao zavatra maivana zay rehetra voarainao androany fa ataovy tena zava-dehibe amin'ny fiainanao zay rehetra vitanao androany tapaka ny ozina ny aretina ny ala ny olana rehetra voavahan Jesosy ary io ny tenin'Andriamanitra aminao hoe ny tsara indrindra zay no man Jesosy ianao tamin'ity anio ity noho izany tehirizy zay rehetra azonao androany fefa nandray avy amin'ny Jesosy ianao androany ary zao ny teny Jesosy aminao hoe tsy misy nateraka ho resaka iodrika foana ijery ny tany fa ao le mampandresy mitsangana ianao atokantranao dia ataontsika izay iry zay dia aveo tsika hivavaka amin'izay metraka amin'ny fiainantsika rehetra eto ampelantanan'Andriamanitra dia tsy manatsony fa ny fiadiana voaforona eto nomelezana anao dia tsy misy ambinina zany ravany reto mandrikana tsy manan-kery tsy nanana fahefana tamin'ny zanak'Andriamanitra izany ny ozina rehetra rava izany ninninona falim-potsy samby izay rehetra ozina nataon'ny Satana tapatapaka nialatra amin'ny fakany zany tsy nitoetra tao anatinao tsoa zany fa mahery le Jesosy vavahantsika teto androany mahery
lavitra jesosy mitenenao androany an'izany a tazomy ary a tany mafy a zay anananao ivavaka isika marina zao fotoana zao tehirizo tsara le azonao androany fa manan-karena jesosy tsika dia manan-kare-pahasoavana vavaka isika ry andriamanitra rainay tsara indrindro satranao izay androany fa nanana fotoana ianao ny anonanay ary nanana fotoana koa izay afaka nanao ny fifadikanina nomboanay lononofonay androany jesosy satria te hitanao zay hitanao zao firenenay zao fa ianao kosa miteny fa ny fiadiana voaforona tena melezana reo ry Madagasikara dia tsy misy hoambinina mahery ny ranao jesosy a ary mahery ianao le andriamanitra ray zanaka ry fanay masina miaro anay hitanao ny vavaka rehetra zay nasandrana teto na ny fanapahana ny ozina rehetra ny fanompotsam ny fibebana hitanao daholo ny fiderana ny vavaka nasandratra ho an'izao firenena zao so amin'ny sambatany loa tsiraray avy mitady olona ianao jesosy eo hitoetra ao aminao mandrakizay mitady fanahany olona ho vonjeny ianao tompo ka na dia mandalo ny arety mandringana dia zao avahanao ny manompo anao jesosy ataoko samihafa ho ianao manompo a sy ny tsy manompo a avahanao ny isatokantrano indrindra zay nanokana fotoana talata zao fifadikany zao tsy diso anjara fitahiny eo anatrehanao tsy diso anjara fanafany eo anatrehanao ary indrindra ny fahasoavanao tompo hitoetra ao anatin'ny tsiraray avy a ny amin'ty an'io ty jereo ary ny firenenay jesosy fa anao io tomponantoka amin'izao firenena zao ianao izay sambatra manana anao na izy dia tsy salama ny tokantrano any misy reo namanay zay tratrany coronavirus tapak zany tamin'ny anaranao sitrana mararehetra tamin'ny anaranao Kristy velona fa ny Nasareta sotra jesosy Kristy velona fa ny Nasareta misotra jesosy io nisy nanana olana tany tokantrano tany reraka fa ianao kosa androany mitraka mba andresanao miaraka amin'ny jesosy sotra jesosy malala nisy koa tao tokantrano tao efa tena kivy tanteraka ahoany ty fiainany ty ahoany ty fioboany ty fa ianao miteny mana tena any jesosy ianao mana tena fa mahery ny andriamanitra ao mahagaga ny andriamanitra ao andriamanitra mahery ny andriamanitra zay vavahanao andriamanitra tompony tany zay rehetra ho aminy anao jesosy rehetrarehetra zao a anao ny fahefany an-danitra zay tia tany a anao ny arena anao ny voninahitra anao ny vola anao ny sakafo ampy mizara ho anay ny fahasoavanao sotra jesosy malala hitanao koa tompo nany eto toerana eto Madagasikara nanay ny ampitan-dranomasina any manaraka zao fandarany zao a dia miteny anao hoe satin'andriamanitra ny akaiky a ny andriamanitra lavitra ihany koa mitsinjo anao ny masoko dia anasoa anao azay noho izany matoky anao fa izao tsy anary anao mandrakizay zany teninao jesosy manana fanantenany zay manana anao jesosy a manana fanantenany zay mananao le mpamonjy anay manana anao le tsy mba mitady vola makarena ty aminay fa nitadiavinao dia ny fona toritory sy mangorakoraka zany nitadiavinao atolotra ianao jesosy a ko androany efa natolotra ianao ny foninay anao koa ny fanananay anao ny vady amanjanakay tsiraray avy anao ny firenenay tomponantoka amin'ny firenenay manontolo anao sambatra zay jesosy maivamaivana ny ao anatinay ao manana fanantenana ny ao anatinay ao satria mahery ny andriamanitray ary ny ainanay tetona ndrindra ty tontolo andro ty tsy narenona zay jesosy a raha ny nofinay fa ny fananay dia tena voky tanteraka mihitsy a tafaray taminao androany ary ianao ny teny taminay hoe name voninahitra ianareo nanoka teny anareo ny vavaka androany ame voninahitra anareo koa ary anokana ny fitahiko rehetra ho anareo androany aza matahotra fahombanao a aza merikerika fa zao ny andriamanitra ao ary na inona nangatanao tamin'ny anarako dia ataoko izany ary raha mbola tsy nangataka ary ianao dia efa manomana ny tsara indrindra ho anao ankanoho izany matoky fa tsy reniremana akory a na matory ny mpiaro anao fa niano anao izy na hita ny fitarananao izy na hita ny fisetonao izy androany anao jesosy dia teny hoe ho avy amonjy azy a sotra jesosy malala dia apetraka fianao am-pelantananao a ny fiainanay tsiraray avy vita ny fotoana jesosy ny fotoananao ny farana fa ny fiarahanao aminay tsiraray avy kosa tompo dia maharitra mandrakizay misy ny andeha hody lavitra momba n'izy reny tsiraray avy ianao misy ny eo atokantranao miaro ny tsiraray avy ianao misy reny teknisiana mafatrapo mafovady amanjanaka mafoy hery mafoy vola makarena tompony amin'izao asa izao dia hoy ianao hoe tsy hoadiniko mandrakizay zany asa fanompona ataonao zany fa hitsinjo anao a dia hamindra fo aminao a dia handrotsaka fitahina aminao a sotra jesosy tsy ho disy fitahina ny tsiraray avy ao anatrehanao jesosy eo mifarana ny fotoana tsy mba mahay mivavaka izay
mety misy latsaka teny an-dalana teny mety misy koara Jesosy mety tsy mifanaraka tamin'ny sitraponao ny angatanay aminao tenao tompony fahafenona meno mibanga rehetra teo Jesosy olombelona daholo ny taraina taminao teto na mpianatra ny bebaka teto fa ianao kosa fanay masina nanarona nay teto ianao ary anamarina ny asa rehetra teto ianao voninahitra ianaranao ary mino a Jesosy be dehibe ny jorovavyolombelona manomboka rapitso fa mivany olona rehetra sitrana amin'ny marary tonga daholo ny fitahina mahatretrika rava ny valanaretina rehetra tsy nanakery tamin'ny Madagasikara izany fa pahay mahery zay manana anao Jesosy misaotra fanay masina tsara indrindra rainay eseny an-danitra masinina neny anaranao ho tonga neny fanjakanao atao aneny sitraponao ety tany tahaka neny an-danitra meo aneny izy anina sahazao anay ary mamelany elokay melany eseny eloka taminay ary izy mitondra anay amin'ny fakapana fa manafanay amin'ny ratsy any amin'ny fanjakana sy ny hery ary voninahitra mandrakizay amen raha iso nitsodrano an'izay tonoana amenaran'i Jesosy Kristy tompontsika hitanao ane Jehovah ka hiaro anao amirapiratra ny tavany aminao ane ny tompo ka hitsinjo anao mandrakariva dia ho jereny masina ianao dia ho asoaviny mandehana ho Jesosy fa indra fa vitako tomboka sy operan-tanako ianao ay ianao ary tsisy arombaka ny operan-tanako Jesosy dia raha mbola misy koa mifarane tsy ho foana ny fanatenanao fa mahery mipiaro anao sotra Jesosy malala dia ho tanteraka tokoa n'izany amin'ny anaran'ny Ray sy ny Zanaka ary mifanay masina amen. Tagny Jesosy tao raso ndrindra makasitraka ao anatin'izany teo samy tahin'Andriamanitra dia endre tsara zanako endre tsara daholo mametraka veloma mandram-peona ny teknisiana makasitraka manokana nretim-panompon'Andriamanitra ao ny rahavavina tasa ho tahin'Andriamanitra ho lasa lavitra amin'ny fiainana tiaka hoazy Jesosy alanjato panompon'Andriamanitra pasteur Miura tiaka Kristi pasteur Tsu tiaka hoazy Ralayar lala tahi Jesosy ranabaviny Kristi rindra tiaka ho an'i Jesosy i panompon'Andriamanitra i pasteur Clarisse le nanana famezam-pahasoavana teo makasitraka tompoko sotra betsaka ye dia samy tahin'Andriamanitra ao ihany koa i rahalahy Entsoa sy rahalahy Nombana rahalahy Namsa samy tahin Jesosy daholo tsika rehetrarehetra voninahitra leo an'Andriamanitra rery ihany halleluia masina Jehovah tompony maro enky mivoninahiny tany rehetra amen tahin Jesosy tompoko ya misaotra ny tompo pasteur fa tanteraka somantsara ny fifadikanina faharoa zay nitanterahany fiangonana FPVM teto amin'ny radio Fiotazantso moa zany ary ankasitrahana ny fiarahana tamin'ireo vahoakan'Andriamanitra maro be tena maro be nareo satria ny valapatra be tsika tao anatin'ny fotoana kanefa moa tsy afa manoatra tsika fa tsy maintsy gérena ihany koa ny fotoana rehetrarehetra fa misy ny olona mety hoe midepasy be an'le amin'ny efatra mety tsy zakany olona tsony le izy ka zay ny hoe ilana fifanajana ihany ny fanomezana ny fotoana tahaka ny tony zany dia makasitraka tompokoa ny fiadanan'i Jesosy inona fa hitoetra amintsika tsiraray avy ary za resy lahatra fa raha tena ny vavaka tamin'ny fonao niaraka tao anatin'izao fotoana zao ka tsy ny monimonina ka tsy ny monimonina hoy aho misy antony zay matoa amin'ny teny an'izay dia tadidio tsara fa tsy maintsy mandray avy amin'ny tompo ianao nisy tsy fitoviankeliny tamin'ny heriny sy tamin'ny androany tamin'ny heriny tsika niopana bebe koa tamina fiderana be nareo no nijoro vavolombelona tamin'ity androany ity tsika dia niopana bebe kokoa tamina fibebahana ary dia mety tsy araka ny eritreritra ao le hoe fibebahana natao fa za tena nahita ary rahalanjato hoe tena ny zavatra niongotra ary tena misy fiatraikany any amin'ny firenetsika anankiray fotsiny tononko any Fenerivaistany dia maina be ny poka ny andro fa tao anatin'ny vavaka fibebahana zay nataon'ny pasteur Clarisse rehefa teo ina teny jojo be ny orana dia tsisy ohatry zany mandefa message eo moa le olona dia tena zavatra dia nipoka indray ny masoandro rehefa vita ny fibebahana
zany hoe tao anatin'le vavaka fibebahana de ny jojo ny orana de tapitra ny vavaka fibebahana de ny poka be ohatran'ireny tsisy ninona indray misy zavatra mitranga raha zany hoe tsy maintsy misy fiatraikany eto amin'ny firenena zavatra tsy maintsy misy fiatraikany amin'ny isambatan'olona isa tokantrano tsy misy orearentsika zany nefa na de hoe zany fa ho an'i Jesosy rereny raha ohatra ka misy ny fahasoavana zay azonao tato anatin'le fifadikanina sy ny tamin'ny herinandro zay nibebahana de mangataka aminao mba hanoratra amin'ity arivarivo ty fa ho vakiana rapitso zany hoe ny sombontsombo ny hovakiny dada ery amin'ny ambony altara raha misy moa zany tsy tratra rapitso pasteur Miro de ho vakitsika amin'ny alatsinainy ny tale ohatra manana ambara kely ny ambarako fotsiny hoe sambatra tsika manana an Jesosy tsy nanenina mihitsy tsika nanana anazy fa nomeny tolotsaina sy tolom-panana fa nanana tanteraka izao de isaorantsika rehetrarehetra ataovy tombony ho anao na inonao an'ity androany ho antsika izay tsy naharaka hatramin'ny voalohany kosa de mbola afaka jerentsika ny vidéo rehetrarehetra sy ny direct rehetrarehetra androany antsika afaka maheno ny afatra dada amin'ny Facebook io antsika maheno ny afatra dada ny fanombohan'ny dada ny fotoana rehetrarehetra teto atsihiviko fotsiny fotoanantsika rapitso rahalahy amin'ny folora ny fotoam-pivavahanantsika ny manomboka rapitso fa tsy am'sivy amin'ny folora manomboka aloha tsindrina tsara fa misy manontany foana mantsy hoe fankatsy amin'ny sivy le izy amin'ny folo satria dada ny teny hoe zay nefa nanazarantsika anazy ny any ampita koa mba amin'ny sivy izy manatrika an'le izy de mba ao daholo tsika rehetrarehetra de mba mifatoka amin'izay tsika rehetrarehetra fa de mankasitraka anareo ray aman-dreny mpitandrina niaraka taminay teto tena fahasoavana lehibe ary arena ho an'ny firenena ny fananana anareo misaotra dada ao ambony ao ianao meno tena misaotra satria manana ray aman-dreny zay manana anao mitarika anay tao anatin'ny zavatra rehetrarehetra de ny zavatra rehetrarehetra hiara-iasa aso manam-panirintsika hoe oasitsika zao manaraka fa tsy hoe ataotsika mifanesesy koa satria mila miomana foantsika amin'ny zavatra rehetra izaka ny voka ny zavatra nataotsikatsika hitantiny zavatra rehetrarehetra ijinja ny vokatra nataotsika ny androantsika amin'ny terinandro ity de ho tatarainy eto daholo ny fijoroana vavolombelona rehetrarehetra zay nataony Jesosy taminao mety tsy androany ianao nandray an'izay fa mety ora ariva ianao mety ora pitso ianao mety ora afaka pitso ianao nandray an'izay fa azakivy ianao hoe sendra tsy nandray ianao androany sendra tsy sitrany ianao androany fa hositrany Jesosy ianao ary hovany ny olona anao misaotra tompoko eny ary izay ny fotoanantsika rehetra tamin'ny fifadikanina sy fibebahana izay nataotsika tamin'ity androan'ity raha lanjato olona afaka daholo tsika rehetrarehetra ny anaranao any amin'ny listry ny afaka ny anaranao any amin'ny listry ny efa mahazo raha tsy mahazo an'le 30 000 ariary ianao aza matahotra 300 millions d'ariary nomeny Jesosy ianao fa zay de aza matahotra aza mierikerika foana fa Jesosy no ombatsika ary de ao anatin'ity reto hira fiderana reto no anakatonana tanteraka zany hoe izay no miala fa ianao mbola hitoy ao anaty fiderana ao anatin'ny ny tokantrano any misy mitentsika hoe rehefa vita tahaka zao ve to de misakafo zay raha tsy mazaka mihitsy ianao misotro rano mafana misy siramamy kely aza to de mihinam-bary be aloha alefatsy kelikely raha misy voankazo ao aminao tahaka ny papay de alefatsy papay kely aloha de alefatsy kelikely mihinana fa aza to de mihinana zavatra be da be ary raha azo atao tsy mihinana ny double fa zay tokony anjaranao latsaky ny anjaranao androany ariva ary hoanina de matory ampilamina misy adiniko kely teo isorana manokana ianao pasteur do de avany a Bordeaux na fotoana efatry ny maraina izy niandro ny torony fa tena niandry hatramin'ny farany izy mankasitraka pasteur do de randrena solo fa tena zava-dehibe ny zavatra nentinao teto de mino zay fa nahazo avokoa zay anjarantsika rehetrarehetra tany hatramy pasteur Miro zay randrena solo mahay miandro ohatr'izany mihitsiny nitsindrio kely fotsiny angambany de zao hoe mety hoe misy ianao mety tsy afapo tamin'ny zavatra natao androany satria tsy voatery hoe araka le eritreretintsika daholo ny zavatra nandeha teto fa mety nisy fandaminana ihany ko napetraky ny ray aman-dreny mety misy ihany ko ny tarihan'ny fanamasina antsika tsirara avy natao teto de tena ifonana aminao raha toka mety hoe mety nandefa message ianao aloha tsy reny angambany hoe animbana ny asan'Andriamanitra zay nitanterahana teto androany fa zay resy lahatra farany nanaiky ianao ka niaraka teto de iseho aminao ny voninahitr'Andriamanitra fa ny lala marina de tahaka ny tokandro maraina ozy miamazava mandrapitoatao vonan'ny andro samy ho tahin'Andriamanitra tompoko ho amin'ny manaraka indray tirany rija rasolondraibe ty afaka afaka zay no entinay mametraka ny veloma ho amintsika tsiraray avy veloma tompoko 105.6 FM. Afaka, afaka, afaka.
Ni seza fiandianana, ni tani
resaka hafaoavokoa fazarignanao mihitsy raha mora misy navitsaza